antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Natantarantsika ty androandroany ty indray isaorantsika ny tombo fa samy mbola velonaina zao sy ianao tafahoana eto indray. Alleluia. Voalohany indrindra antsika dia nandratra an'Andriamanitra, mpanjakany mpanjaka, tompony tompo ho asandratra antsika izy. Lay mahery, lay magaga, lay ho avy amin'ny voninahitra, nasandratra antsika eto, hometsika voninahitra eto. Amen. Mivavaka antsika isaotran'i Jesosy. Eny Andriamanitra rainay miavo indrindra ho. Andriamanitra izao rehetra izao ianao tsisy tahaka anao, tsisy azo oharina aminao. Manandratra avy ny anaranao Tompo, mideranao indray Jesosy ao. Nahatratra n'ity androandroany ity izay. Mbola samy velonaina, mbola nomenao hoe sy tanjaka, mbola afaka tafahoana eto. Asandratra ianao Tompo, omenay voninahitra. Misandrata any amin'ny avo indrindra ianao Jesosy. Misandrata any amin'ny avo indrindra ianao Dada malalo. Halleluja. Jesosy o Tompony Tompo, mpanjakany mpanjaka. Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, tsisy tahaka anao, tsisy azo oharina aminao. Indreto izay Jesosy o, anandratra anao indray. Indreto izay Jesosy o, miaraka eto, anome voninahitra ny anaranao. Misaotra anao Jesosy o, miarovanao anomenao fofinaina, tombonandro, fifaliana, fiadanana, izay arotsakinao aminay isanandro Jesosy o. Makasitraka Jesosy o, makasitraka Dado, fa mbola omenao hery izay. Narovanao izay miloza mahasamihafa, narovanao izay manoloana fandriky Satana. Misaotra Jesosy o, makasitraka Jesosy o. Andriamanitra izao rehetra izao, iandro ny lohalika rehetra, Andriamanitra Abraham, Isaka, Jakoba. Andriamanitra izao rehetra izao, Andriamanitra magaga. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, makasitraka Jesosy. Fa lehibe ianao, Tompo ianao, tsisy azo oharina aminao, tsisy tahaka anao. Andriamanitra ny Andriamanitra rehetra ianao. Misandrata any amin'ny avo indrindra Jesosy. Misandrata any amin'ny avo indrindra ianao. Misandrata any amin'ny avo indrindra ianao mpanjaka o. Misandrata any amin'ny avo indrindra. Baba gera baba. Gloire à toi Jésus. Gloire à toi. Les rois des rois, les seigneurs des seigneurs. Misandrata ianao Tompo. O Jesosy malalo. Misandrata ianao le mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Ianao le masina any amin'ny avo indrindra. Ianao le mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Manandratra anao zay Dado. Tonga soeto ianao Jesosy. Tonga soeto ianao Jesosy. Tonga soeto ianao Jesosy. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Gloire à toi l'agneau. Alléluia. Tsara ianao Jesosy. Tsara ianao Jesosy. Mendrika ianao Tompo. Mendrika noderaina sy ankalazaina. Alléluia. Amen. Andehtsika ifona amin'izao fotoana izao, fa alohan'ny ifonantsika misy ten'Andriamanitra apetraka ao Tompo ato anatiko. Salamo toko 4:20 vakitsika. Alleluia. Misaotra Jesosy. Salamo 4:20 Salamo 24 voalohany ka hatramin'ny farany vakitsika. Alleluia. Ny anaran'i Jesosy. An'Andriamanitra ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Fa izy no nanorina azy tambony ranomasina, tambony rano no nampitoerany azy. Iza no hiakatra any tendrombohitra ny Tompo, ary iza no hitoetra amin'ny fitoerany masina.
izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy manandratra ny fanahy no amin'ny lainga na menina mitaka, andray fitahiana avy amin'ny Tompo izy, ary famarinana avy amin'ny Andriamanitra ny famonjena azy. Izany no taranaka mitady azy, izay mitady ny tavanao dia Jakoba. Asandrato ny lohanareo ry vavahady, ary misandrato ianareo varavarana fahagola, mba hidiran'ny mpanjaka ny voninahitra. Iza izao mpanjaka ny voninahitra izao? Tompo mahery tsy toa, Tompo mpiady mahery. Asandrato ny lohanareo ry vavahady, ary manandrata ny lohanareo ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny mpanjaka voninahitra. Iza ary izao mpanjaka ny voninahitra izao? Andriamanitra Tompony maro, izy no mpanjaka ny voninahitra. Haleluya! Jesosy no mpanjaka ny voninahitra. Alohan'ny ampidirantsika hiditra eto ilay mpanjaka ny mpanjaka, ho tonga eto ilay mpanjaka ny mpanjaka lehibe voninahitra. Haleluya! Alohan'ny hidirana eto dia andetsika nadio ny tenantsika, satria izy ten'Andriamanitra teo. Ny tsy madio, ny tsy mahitsy fo, ny maloto tanana, ny miaina amin'ny lainga dia tsy hahita azy. Tsy afaka hita eto izy raha ao anatin'izany tsika. Fa mila mibebaka aloha tsika alohan'ny anandratantsika, alohan'ny hidirana eto, alohan'ny anatrehana izao fotoana izao, ka andaontsika hibebaka ry havana. Haleluya! Eny Andriamanitra Tompo tsy toa, Andriamanitra mpiady mahery, Andriamanitra Israely, indreto izay Jesosy manandratra anao. Indreto izay manantona anao, hifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Ay amin'ny lotoko rehetra Jesosy, ny amin'ny tsy famendrehako Jesosy, mifona Jesosy, mifona eto anatrehanao Jesosy, satria maloto Jesosy ny anatin'ny foko, feno rombaka, feno fiatsaram-belatsy, feno avinavina, feno fialonana, feno tsy fitiavana, koa mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy, diovy Jesosy, diovy a Jesosy fa maloto. Mifona Jesosy, mifona Dada malalo ny anatin'io fisainako io, izay tsy araka sitraponao. Mifona Jesosy amin'ny jereny masoko Jesosy, nandoto an'io masoko io, satria Jesosy mijery izay Jesosy, mijery zavatra tsy nanay dia maloto Jesosy. Maloto ny masona mahita zavatra olona mitanjatanjaka eny an-dalana zay dia mahita an'izany, tsy fidinay nefa zany Jesosy, fa tonga tampoka na misary hitanay, ka dia hifonanay Jesosy, hifonako Jesosy eto anohanao. Mifona Jesosy amin'ny fandrenesako, ny amin'ny fijeriko, mifona Jesosy amin'ny sofiko eo, raha naheditedy rehetra tsy avy aminao, tsy nanome voninahitra anao. Mifona Dado, mifona Jesosy, mifona amin'izay rehetra niraisan'ny tanako, mifona amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, mifona Jesosy. Fona Dada malalo koria bastia karibasia karababa. Mifona Jesosy fa maloto izay, mifona fa tsy mendrika izay, mifona fa miovaova izay Jesosy. Maloto izay Dada malalo, zany bebana reto anatrehanao, zany bebana reto anatrehanao Jesosy. Ho diovinao avaozinao, ho diovinao ho sasanao Jesosy, ka mifona mibebaka Jesosy, mifona Jesosy ho fetreretako maloto Dada. Tsy tena lavitra anao zay, tsy te hiala mifanatrehanao zay Jesosy, satria tsara ianao sady marina masina mahitsy, ka mitondra ny foko eto anatrehanao Jesosy. Ho fo madio mahitsy ny foko, mitondra ny tanako, diovinao ho sasanao Jesosy, amin'izay rehetra nataony tanako Jesosy, ho nampalahelo anao. Mifona mibebaka Jesosy, mifona mibebaka Jesosy, maloto ny tanako Jesosy, maloto fetreretako Jesosy, amitravo amiko Jesosy, amitravo amiko Dado. Mifona Jesosy, mifona Dado.
tato fune dona tieno ti uve fakeka sova pautara papaduta Jesus Jesus tisha de bata tuano Jesus ti uve di fugo ti uve fisera ko ti uve terreda ko ti uve Jesus ti tora tieno zuko paluka ribushia baba paluto Jesus paluto Jesus avance taya Jesus avance taya Jesus aleluia Washari baba Tuvia Jesus odia baba paluta Jesus washara baba paluta Jesus Tuvia before Jesus before the Toratero before the Jesus beba kafatsubet beba kafatsubet katato Jesus atore wona bitora tena ne malutra tsumantivishe kaisana na tuna na eno Jesus untiuvu na wabuhara na usaitato oh shara baba Jesus bifuna fisera na maluto funa Jesus amtafu fa maluto isa Jesus hallelujah edwin fifuna na itato edwin fifuna na Jesus radi sabatana testa na rada testa nula tamna fiat kai Jesus rada funa diava funa Jesus bifuna nato tu vise wafa kelka wafa pautada haleluya tiuve Jesus Amen. Na ifonatsika ho an'ny ankohonantsika amin'izao fotoana izao ifonatsika ho an'ny ray aman-drenitsika, ifonatsika ho an'ireo namantsika, ireo mbola lavitra an' Jesosy ireo mbola tsy mahalala an' Jesosy Tompo dia mpamindra foy izy, azotsika hiadiana varotra ny tompontsika, azotsika hiadiana varotra izy amin'ireo ankohonantsika, mbola afaka izy hamonjy satria mbola andro ny famindram-po izao, afaka mbola mamonjy atsika ny Tompo, andaontsika hamonjy ny ankohonantsika, ka andaontsika ifonatsika ho an'ny ireo ankohonantsika ihany koa ho an'izao tontolo izao, andao izay mbola tsy mahalala. Amen.
En'Andriamanitra tompo rainay tsy tohany an-danitra indreto izay mbola manantona mibebaka Jesosy mibebaka ho an'ny ankohonako ho an'ny zanako Jesosy mifona Jesosy ny amin'ny tsy fahalalany ny amin'ny tsy fantarany ianao mifona ihany koa Jesosy ny fahotandreo ankohonako ireo raita-po amiko ireo zay mbola lavitra anao Jesosy amin'ireo ankohonako Jesosy ibebako ifonako eto anaty anao ibebako ifonako eto anaty anao mifona Jesosy ho an'ireo ankohonako mifona Jesosy ny zanako fona Jesosy ny raita-po amiko fona dado mpamindrafo ianao mamindrafo Jesosy ny amin'ny tsy fahafantarandreo ankohonako ny amin'ny tsy fahalalandreo ankohonako ianao ny anokatra ny masom-panany ianao ny ampafantatra ny fahadiso Jesosy tompo malalo satria tsisy olombelona marina zay na dia ray akory ary tsisy ilaza fa zay no marina be tsisy ilaza fa zay no masina be ka izany Jesosy hitondrana ny ankohonanay eto anaty anao ny ankohonanay Jesosy mba ho kasina ho vonjenao ampalalao ny marina Jesosy ampalalao ny marina dada malalo Jesosy mifona tompo o fianakaviana tahotra anao ny fianakaviako Jesosy aleluia eto koa dia mifona Jesosy amin'izao tontolo izao mifona ho an'izao tontolo izao maro ireo mbola tsy mahalala anao Jesosy maro ny mbola ivelany vala Jesosy misy amizireny zanakao misy amizireny zanakao Jesosy mifona Jesosy mifona Jesosy ao ny namako ao ny ankohonako vonjeo ny voafatry ny fijangajangana fisotroana toka fifohana sigara rendrarendra amin'izao fiainana amin'izao fijejejona laingalainga fitapitaka ibebako ifonako eto anaty anao ibebako ifonako eto anaty anao mamindrafo Jesosy mamindrafo dado mamindrafo be fiantra mamindrafo be fiantra mifona Jesosy mifona ho an'ireo tsy mahalala anao ireo mbola ivelany vala ireo mbola miliba amin'izao fiainana izao ianao rery ihany no mahay manafaka ianao rery ihany no mahay manafaka Jesosy aleluia Jesosy Jeo Jesosy Jeo Jesosy mamindrafo Jesosy mamindrafo dada malala aleluia amen amen andehtsika angataka ny rano Jesosy anadio atsika aloha voalohany indrindra dia avy eo anadio ny ankohonantsika ary anadio ny fahotany izao tontolo izao asan-drato ny feonao Jesosy malalo indreto izay mbola mifona indreto izay mbola mibebaka mangataka ny ranao lay ranao masina lay ranao tao Kalvari lay ranao nanavotanao anay Jesosy diovy amin'ny ranao Jesosy ny anantoko any ny amin'ny tenako manontolo zay rehetra tasitasy diovy Jesosy amin'ny ranao diovy amin'ny ranao Jesosy ny lelako diovy amin'ny ranao Jesosy ny molotro diovy amin'ny ranao ny fisainako diovy amin'ny ranao ny sofiko diovy amin'ny ranao ny tanako diovy amin'ny ranao ny tongotro diovy amin'ny ranao Jesosy ny ranzanako tsisikilema anadio ahy hanasa ahy manomboka any amin'ny lohako amin'ny voloko hatrany amin'ny faladiko diovy amin'ny ranao zay rehetra niraisin'ny tanako Jesosy tsy nakasitrahanao ty nataony ty tanako ty diovy amin'ny ranao ny tenen'ny lelako diovy amin'ny ranao esory ny lela mena rana rehetra Jesosy esory ny lelany mena rana rehetra mandainga mamitaka diovy amin'ny ranao Jesosy ny masoko esory ny kirana rehetra esory ny kirana rehetra diovy amin'ny ranao Jesosy ny sofiko eso Jesosy ny tsinambolenao rehetra diovy amin'ny ranao ny tongotro diovy amin'ny ranao ny foko diovy amin'ny ranao ny vatako manontolo any anatiko rehetrarehetra Jesosy ka ny aretina miforiporina firon'ny Satana dia efa foananao amin'ny ranao Jesosy efa foananao amin'ny ranao Jesosy
diova amin'ranao ihany koa ny ankohonako Jesosy, ny zanako Jesosy, diova amin'ranao Jesosy, diova amin'ranao reo nieziko, reo ray tapo amiko, reo ray aman-dreniko, ny ranao manadio, ny ranao manadio, ny ranao manadio, manadio ny zanako, manadio ny ankohonako Jesosy, ka foandro rehetra tsy nambolenao am'lokonako reo Jesosy, ny tasitasy ny pentipentina amin'ny fitafimpananay diova Jesosy, amin'ny ankohonako diova amin'ranao Jesosy, ary ny anaranay Jesosy, isan'iza miapanga ny anaranay ka mitondra ny mombanay any amin'ny fiaintsy hita, izay mitondra mombamombanay Jesosy, na manao sakrifisy ny tenanay, dia efa foananao amin'ny ranao zany, efa foananao amin'ny ranao zany Jesosy, ilay ranao tao Kalvary, ny daty ny heure rehetra izay soratana izy ireo dia efa foanana amin'ny rano Jesosy, foanako amin'ny ranao, manadio ny anarako, manadio ny ankohonako tanteraka Jesosy, ankehitriny ihany koa Jesosy, ny ranao dia afafinay Jesosy any amin'izao tontolo izao, andreo izay mbola tsy mahalala, ireo izay mbola ivelany vala, aoka ny ranao manadio, aoka ny ranao anasa Jesosy ny amin'ny fahotana izao tontolo izao, satria tsy tonga nameloka ianao fa tonga monjy izao tontolo izao ianao. Dada malalo, sotrany amin'ny ranao, sotrany amin'ny ranao Jesosy, satria raha tsy teo ny ranao dia tsy toy izao zahay, tsisy vovonjay na dia ny ray akory raha tsy eo ny ranao Jesosy, ka reharehanay ny amin'ny ranao Jesosy, ho fanavotanao anay, ho fanavotanao anay, anadiovanao anay, misaotra indrindra Jesosy. Alleluia. Afafitsika ny rano Jesosy amin'ny toerana misy atsika, amin'ny toerana misy atsika io, ny trano misy atsika, diovitsika amin'ny rano Jesosy, afafitsika ny rano Jesosy, satria ny rano Jesosy no manadio ny toerana misy atsika, ny toerana izay ivavahantsika. Alleluia. Ny ranao Jesosy afafiko amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao Jesosy, any amin'ny toilette, any amin'ny fondation izao trano izao, nananganana an'izao trano izao, ny ranao dia efa mikorina, ny ranao dia efa mikorina Jesosy, manadio an'izao trano izao, ny ranao mikorina Jesosy, ny amin'ny rindrina, ny fondation, ny varavarankely, afafiko ny ranao any amin'ny toilette, ny chambre, ny sakafo rehetra hoanina, ny rano sotroina, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny amin'ny chambre fatoriana, ny ranao Jesosy, Jesosy, afafy ny ranao amin'izay rehetra ampiasainay, amin'izay rehetra ampiasainay, amin'izay rehetra ataonay, ny ranao Jesosy amin'ny akanjo anaovanay, kiraro anaovanay, kapa anaovanay, ny ranao afafy Jesosy, afafy ny ranao amin'ny sakafo hoanay, ny rano sotroina, afafy ny ranao Jesosy amin'izay rehetra ao anatin'ny tranonay Jesosy, ny fandriana, ny canapé, ny télévision, ny zay rehetra Jesosy enonay, ny bafla, ny radio, ny ranao afafy, ny amin'ny telefona, ny amin'ny télévision, ny ranao afafy, ny ranao afafy, ny amin'ny cahier anoratanay, ny stylo anoratanay, ny ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, ny amin'ny akanjo, ny amin'ny kiraro, ny ranao afafy, ny amin'ny baiboly vakinay, ny ranao afafy, afafy ny rano Jesosy, afafy ny rano Jesosy, afafy ny rano Jesosy amin'izao toerana izao, afafy ny ranao Jesosy amin'ny fitaovan'Andriamanitra rehetra ampiasaiko, ny ranao amin'ny cahier rehetra ampiasaiko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Halleluia. Usutro ny rano Jesosy tika, tohizo fisotroana ny rano Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, manadio manasa ny rano Jesosy sotroko, rano Jesosy sotroko, rano Jesosy sotroko, manadio manasa ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry tsisy greba, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio manasa izy ireo Jesosy, manasa Jesosy, manasa lay ny ranao Jesosy, sotroray ny ranao Jesosy, alala ny pentina rehetra tafiditra ny anatinay, sotroko ny ranao Dado, sotroko ny ranao Jesosy, alala ny tasitasy rehetra, sotroko ny ranao Jesosy, alala ny kôty rehetra, ny caméra rehetra, ny pisy rehetra ampidiry izy ireo any anatinay, amin'ny alalan'ny sakafo roaniko, ny ranao sotroko, ranao Jesosy sotroko Jesosy, ny ranao sotroko, ny ranao sotroko, ny ranao sotroko,
Akariaba Shikarababa. Irado Jesusutu. Irado Jesusutu. Irado Jesusutu. Agarababa Baba. Uriaba Shikarababa. Ira Jesus. Ira Jesus. Bikurida. Ariadatko. Pararia rete da rete chave Lord Jesus. Kodaba Shikariaba. Kodiaba Shikariaba. Kodiaba Shikarababa. Oriaba Shikariaba. Sutukurado Jesus. Sutukurado dado. Ayaskeya Baba. Erado Jesus. Tudo para futara. Toda fara, Jesus. Toda fifalida, Jesus. Dirado. Ojagadia Baba. Erado Jesus. Yafu matur. Jesus, eu tive brado, Jesus, eu acabei. Oria bacia, cara, Baba. Sutura dirado, Jesus. Siaka, oria bacia, cara, Baba. Aleluia. So celebrado, Jesus. So celebrado, Jesus. So celebrado, Jesus. Kita fiderada, chique. Agata carfara e basta, chique. Auria zetica bancata, videira, Jesus, chique. E abraça da cuti. Tirai tika isi de abraça da cuti, aleluia. Farai basta, bitira para terra. Fanai mas no mitina manatianai. Fanai mas no manates of tonso. Fanai mas no mitina manatianai. Fanai mas no mitina manatianai. Futona nozo fanai mas no. Futona nozo fanai mas no. Mitina natkanai. Mitina itenam nai. Mitina fanai mas no velbelum teisai. Velbelum teisai. Mitina fanai mas no. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Ateus of tonso. Ateus of tonso. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Manates of tonso. Midina menonai. Midina menonai. Midina menonai. Midina fanai masno. Anos of tonso. Camila knows if fanai masno. Mila knows if fanai masno. Midina eterno. Ameno na meni bangarecha. Midina fanai masno. Midina família knows. Midina famangeta yeta knows. Midina família knows. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Midina menonai. Midina menonai. Midina fanai masno. Mila não isai, mila não sei fanai masno, maina não isai, maina não sei fanai masno, maina não ratio isai, comidina natkanai, midina natkanai fanai masno, aleluia, aleluia, sotantuk tika, fayeton fanai masna manatka tika, jam fidirana tika, adoni dira tika mtin nanjemant. Alléluia. L'esprit de vérité sera venu. Il vous conduira dans la vérité tout entière, car il ne parlera pas de lui-même, et tout ce qu'il aura entendu, il le dira. Il vous annoncera les choses à venir. Il manifestera ma gloire, car il puisera dans ce qui est en moi, et vous l'annoncera. Ainsi la gloire du Père se révèle par l'Esprit. La gloire et la puissance de Jésus se révèlent par son Esprit. Ainsi quelqu'un qui a cru le verra. The Bluetooth device is ready to pair.
Oui, tout s'arrête. Il y a transfert entre ciel et The Bluetooth device is connected successfully. l'atmosphère change. Il y a transfert entre ciel. Quand il descend, oui, tout s'arrête. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, L'atmosphère change. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand tu descends, tout s'arrête. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand tu descends, l'atmosphère change. Il y a transfert entre ciel et terre. Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Les maladies s'enfuient, les aveugles voient, le paralytique saute de joie. Les stériles enfants, les sourds entendent par sa puissance, par sa puissance. Les aveugles voient, le paralytique saute de joie. Les stériles enfants, par sa puissance, par sa puissance. Par sa puissance, les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie, les stériles affrontent, les sourds attendent, par sa puissance,
par sa présence. Oh, merci Saint-Esprit.
Hallelujah.
katafatsangana indray mety lavo ianao fa mitsangana indray mety kivy ianao fa mitsangana indray satria mahery ny fanahy masina ao anatinao tsy nomeny Jesosy fanahy osy ianao fa fanahy mahery ny ao anatintsika riavana. Alleluia. Aza manaikoresa zany ianao, aza manaikoresa fa ny tompo dia ho anilantsika mandrakariva. Eo foana izy mipitika amitsika, eo foana izy miteny amitsika, eo foana izy mampahery atsika fa mila tsika mahery, tsika le miaramilany, itsika le miaramilany Jesosy, mila vonona mandrakariva, mila mahery mandrakariva. Oh baka mivavaka anao anatin'ny fiderana dia vavaka ry havana, ny fiderana dia vavaka na iranao na ijery ianao na ivavaka ianao, eo ny tompo manatrika atsika. Ataovantsaina hoe eo Jesosy mijery atsika, eo izy mijery atsika. Alleluia. Mahery fatsanganao katafatsangana indray mahery afanyatranizay ifarisao misangatinao. Oh mahery ianao, mahery isika manana an Jesosy. Mahery fa antananao, mahery isika matana an Jesosy, mahery isika miaraka am Jesosy. Sanganao katafatsangana indray mahery afany katafatsangana indray mahery afany ifarisao misandratina. Alleluia. Alohan'ny ingerisantsika ny tenin'Andriamanitra dia ampandrosoan'i Jesosy tsika ao anatintsika mba tena ny fanahy masina ikasika antsika, ary fanahy masina koa ampitehiny atsika eto, ampitehina eto mba tsy izany ho hita fa ny fanahin'Andriamanitra ilay mahery ipitsika amintsika indray ny feony ampalala atsika izay tiany ambara. Alleluia. Vovomene não tem, ampaieira não tem Jesus. Abençoe Jesus, Pai eterno. Abençoe, Pai paieira. Aleluia. Abençoe não Jesus. Abençoe não manatica na Jesus. Me tenena na jena Jesus. Famangueta essa não tem. Cassius é Jesus. Cassius é piano. Família nossa. Manantena essa vovó a vida tenena. Agora o analisista não Jesus não. Oria bacia Oria bacia cadia bacia. Não faitana. Me tacar o que te ama não. No minuto.
tenena aminareo manosoa Jesosy ato anatiny manosoa Jesosy tenena ianao Jesosy avory izay anotenao vory izay teninao sokafo izay ny masina sokafo ny tomponay anenezana ny tenao bababasararana kasivy Jesosy kasivy Alléluia, miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Saotra ny tompontsika amin'izay tapany voalohany izay dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika mino fa efa eto ny fanahy masina eto koa Jesosy Kristy Tompo manatrika antsika ka dia iain'ny teniny zany tsika. Alléluia. Amin'ny asan'ny apôstôly toko fahatelo tsika zao asan'ny apôstôly toko fahatelo dia rapitso asan'ny apôstôly toko fahaefatra toko fahaefatra dia ny alahady tsika manomboka témoignage indray ohatr'izay zany nainaovantsika anazy dia amin'ny lahady ny herin'indray manomboka vavaka sy tenin'Andriamanitra tohizana indray ilay asan'ny apôstôly. Alléluia. Androany zany asan'ny apôstôly toko fahatelo anjarantsika fa hivavaka aloha izao zany ametraka ny fotoanantsika sy ny teniny eo am-pelantanan'i Jesosy. Eny Andriamanitra Tompo rainay tsara indrindra misaotra anao indrindra izay lehibe indrindra ny ambolany afanay Jesosy hiaraka eto anome voninahitra anao indray Jesosy indrindra Tompo malalo ny amin'ny teny izay horenesina eto dia mangataka ny fanahinao masina hiteny mangataka ny fanahinao masina ampatsiahy ametraka ny teny rehetra eto am-bavako ka izay rehetra tsy avy aminao ny teny tsy avy aminao rehetra Jesosy dia efa foana ny teny rehetra izay lefa midevoly rehetra dia efa tsy ambinina tsy manan-kery raha kofo amin'ny ranao Jesosy zao vidéo zao ny ranao mandrakotra an'izao vidéo zao Tompo malalo Jesosy mitenena anao fa vonona izay iainao anao vonona izay Jesosy andray ny teninao satria ny teninao no sakafo mpananay koa mitenena amin'ny vahoaka anao Jesosy apetreo koa ny nofoko hietra ambany dia ambany fa ianao rery ihany no hisandratra saotra dera laza Jesosy asandratro any aminao. Alléluia. Amen. Efa fantatsika rehetra angamba ny tantarany ato amin'ny asan'ny apôstôly toko fahatelo ity. Alléluia. Fa mino fa Jesosy mbola hiteny indray mandeha ao anatin'ny teniny. Ny nahasitranan'ny Petera ilay lehilahy nalemy tongotra sy nitory-teny nataony tamin'ny olona amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Petera sy Jaona niakatra eo ankianjan'ny tempoly tamin'ny ora fahasivy fotoam-pivavahana ary nisy nitondra lehilahy nalemy tongotra hatrany an-kibon-dreniny
izay napetrany isan'andro teo anoloan'ny vavahadin'ny tempoly. Ilay atao hoe hitsara endrika mba hangataka fiantrana amin'izay niditra teo kianjan'ny tempoly. No nahita any Petera sy Jaona efa hiditra eo kianjan'ny tempoly izy, dia nangataka mba omena fiantrana. Ary Petera sy Jaona nibanjina azy ka nanao hoe mijery anay. Dia nimbanjina azy roa lahy tsara izy, fa nanantena azy zavatra taminy. Fa hoy Petera, tsy manana vola fotsy na volamena aho, fa izay ananako no omeko anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, mitsangatsangana. Ary noraisiny tamin'ny tanany ankavanana ralehilahy ka natsangany, dia natanjaka niaraka tamin'izay ny tongony sy ny kitrokeliny. Halleluja. Ary niatsambotra izy ka nijoro, dia nitsangatsangana ary niara-niditra taminy eo kianjan'ny tempoly, nitsangatsangana sy niatsambotrasambotra sady nideran'Andriamanitra. Ary ny vahoaka rehetra nahita azy mitsangatsangana sy mideran'Andriamanitra, ary fantany tsara fa io no ilay nipetraka teo amin'ny vavahady hitsara endrika eo amin'ny tempoly mba hiantrana. Dia gaga sady talanjona ny olona noho izay tonga tamin'ndra lehilahy. Ary niazona ny Petera sy Jaona izy, dia niara-nirohitra ny olona rehetra eo amin'izy telo lahy teo amin'ny fialofana izay atao hoe fialofan'i Solomona ka talanjona. Ary Petera no nahita dia namaly ny vahoaka hoe, ry lehilahy Israely, nahoana no talanjona amin'izany ianareo? Ary nahoana no mandinika anay ianareo? Toa herinay na fahamasinanay no nanaovanay azy ho afa mandeha? Andriamanitry Abrahama sy Isaka ary Jakoba, Andriamanitry ny razantsika, no nanome voninahitra an' Jesosy mpanompony, izay natolotrareo sy nolavinareo teo anatrehan'i Pilato rehefa nokasainy alefa. Fa ianareo nandà ilay masina sy marina, ary mpamon'olona no nangatahanareo alefa ho anareo. Fa ny tompony aina kosa no novonoinareo, fa izy natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty, ary vavolombelona izany izahay. Ary ny anarany no nampahatanjaka io lehilahy hitanareo sy fantatrareo io, no ny finoana ny anarany. Eny ny finoana izay azo amin'ny alalany no nahazoany izao fahasitranana tsara eto imasonareo rehetra izao. 17. Ary ankehitriny rahalahy, fantatro fa tamin'ny tsy fahalalana no nanaovanareo izany, tahaka ny mpanapaka anareo koa. Fa izany no natanteran'Andriamanitra ny zavatra nampilazain'ny mpaminany rehetra raha teo fa hiaretan'ny Kristiny. Koa mibebaha ianareo ka miverena amonoana ny fahotanareo, mba ho avy izay andro famelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny Tompo, ary mba hanirany ny Kristy voatendry ho anareo dia Jesosy, ilay tsy maintsy ho raisin'ny lanitra mandra-piavy ny andro fampodinany zavatra rehetra, izay nampilazen'Andriamanitra ny mpaminany masina hatramin'ny voalohany indrindra. Fa Mosesy nilaza hoe, mpaminany no hatsangan'ny Tompo Andriamanitra ho anareo avy amin'ny rahalahinareo tahaka ahy. Izy no henoinareo amin'izay rehetra ho lazainy aminareo. Ary izay rehetra tsy hiaino izany mpaminany izany, dia ringana tsy ho eo amin'ny olona. Ary ny mpaminany rehetra koa hatramin'ny Samuela sy izay nanarakaraka na iza ny teny dia nanambara izao andro izao. Ianareo no zanaky ny mpaminany sy ny fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny razanareo.
raha hoy izy tamin'ny Abrahama, ary amin'ny taranakao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Andriamanitra rehefa nanangana ny mpanompony dia naniraka azy ho aminareo voalohany, mitahy anareo amin'ny fialanareo rehetra amin'ny faratsianareo isam-batan'olona. Amen. Vakiko hatramin'ny farany dia nazava amizay azontsika tsara le tenin'Andriamanitra dia mazavaintsika araka ny fitarian'ny fanahy masina zany. Halleluja. Eto rehefa namaky ny 15 io eto amin'ny 15 ary Petera sy John niakatra ho eo kianjan'ny tempoly tamin'ny ora 7 ary nisy olona nitondra lehilahy nalemy tongotra hatrany an-kibon-dreny izay napetrany isan'andro teo alohan'ny vavahadin'ny tempoly dia tsara endrika zany io lehilahy io zany malemy izay teo amin'ny tempoly, teo kianjan'ny tempoly efa teo foana hatramin'izay zany teo foana tsara endrika io malemy tsy afaka mandeha. Ary maro ny olona nahalala an'izany nahafantatra fa tsara endrika io dia malemy eo foana, tsisy pijery, tsisy hoe mba hoe karakara zany fa nentina teo foana izy isan'andro. Kanefa kosa zany rehefa namaky anazy teo dia nampatsiahy ny fanahy masina anahy hoe teo foana izy dia zatra le omena foana. Alleluia. Zatra zay tonga eo zany hoe zay mandalo eo zany dia angatahany vola arena. Eto koa zany dia manambara amin'ny fanahy masina ny olona dia zatra mitady arena, mitady an' Jesosy dia noho ny arena, noho ny vola. Any reny olona reny ihany koa zany na raha ohatra ka ho anatin'izay tsika hoe andeha tady an' Jesosy noho ny vola ihany, noho ny anananao arena be, noho ny hoe anananao zavatra hoe tsisy zavatra ampahory anao, dia sahala ny jamba sy malemy ihany koa zany olona zany. Oharina amin'ny olona tsy manana, oharina amin'ny olona mahantra. Zay zany nazava amin'ny fanahy masina raha namaky anazy teo. Tahaka oharina amin'ny itsara endrika eto. Ny olona zany miditra eo, ny olona zay tonga andeha hiangona any am-piangonana, andeha amin'ny toerana anankiray anaty hôtely fiangonana le izy, ka tonga manantona antsika le olona, tonga anantona hitady an'Andriamanitra, efa ela tsara endrika teo kanefa kosa efa zatra le omena foana. Ka nahitany Petera sy John izy tonga teo dia jerentsika ny tenin'Andriamanitra hoe no nahitany Petera sy John izy dia niditra teo kianjan'ny tempoly dia nangataka mba omena fiantrana. Efa zatra le omena foana le zavatra aranofo. Zany hita matetika mihitsy anaiza le antsika amin'ny fiangonana na amin'ny fiarahana miangona dia tsy ratsy le izy manometsika ho an'ny mahantra, natao hiantra ny meny mahantra. Fa voalohany indrindra ny olona tonga eo amintsika raha tsika mpanompon'Andriamanitra dia nambara antsika an' Jesosy, andray an' Jesosy ho tompo sy mamonjy amin'ny fiainana, andray an' Jesosy tena hoe hiaiky fa misy Andriamanitra, tena hoe hiaiky ny fahotany rehetra hiala amin'ny ratsy. Ambara antsika an'izay izy ampahalalantsika ny azo fijalian'i Jesosy le olona. Halleluja. Ampahalalantsika ny jalian'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana noho ny fanavotana isanao, dia manaraka ho azy ny fiantrana sy ny sisa. Fa matetika zany ny olona tonga, ohatra zao ny olona mpanan-karena tonga andeha hivavaka, inona zany andehanana any am-piangonana, nefa mbola toriana le momba le arena ihany izy, dia aleon'le olona manan-karena mipetraka any an-tranony. Fa matotonga le olona manantona antsika mangetaheta ny fiainana mandrakizay, mangetaheta an' Jesosy izy, dia mila omentsika an'izay. Hitantsika navalin'ny Petera sy John, izay izy tsy manana volamena sy volafotsy. Voalohany indrindra ny olona tonga amintsika ny fanahy entin'Andriamanitra eo amintsika, entin'i Jesosy eo amintsika,
ao na fiangonantsika io na toerana misy atsika dia apalalantsika ny Jesosy marina aloha izy, apalalantsika ny fiainana mandrakizay izy aloha, alalany hoe ahoana ny fiainana miaraka amin'ny Jesosy. Fa raha vao tonga de tsika de tonga de hoe andao inona zao de mena de zatra niny le olona zatra de lasa vokisana fotsiny na de ao anatin'ny fahotana ary. Fa mila apalalanao any Jesosy, apalalanao ny tsara sy ny ratsy, ny azo atao sy ny tsy azo atao. Halleluja, amen. Ka tonga teto Petera sy Jona de niteny azy hoe jereo izay, de nibanjina azy roa lahy izy de netrehitra hoe anome volamena, anome zavatra satria efa zatra tolorana. Eritrereto fotsiny io zanatsika io isaky tonga amintsika io mangataka zavatra ty omena ahoana ny afarany izazy na zavatra tsy mety le vao mitomany kely ty, vao misy zavatra kely ty, zay zany mitondra le olona lasa mandeha amin'ny fahazarana, lasa mandeha amin'ny fombafomba, lasa mandeha amin'ny fitiavana an'izao fiainana zao tontolo zao. Fa le izy zany tsy zay mangatany atsika amin'ny Jesosy isan'andro, mangatany zao Jesosy meno zao Jesosy meno zao, tsy anome zany Jesosy, tsy anome eo ny zavatra rehetra. Mety misy zavatra tsy manandrify anao nefa angatanao, fa ny tiany Jesosy voalohany indrindra itsika zay manakaiky azy, mifakazatra aminy, tia azy, tena manome ny fotsika manontolo. Fa tsika vao tonga amin'ny Jesosy de le za mila an'ity tonga de manao lista betsika, ireto ny ilaiko, ireto ny atao, reto za nambady vazaha tonga de zay ny lista voalohany indrindra ataontsika amin'ny Jesosy ao. Za mila vola be Jesosy, tena ho lasa mpanan-karena, presque ny fiangonana rehetra de ohatra zany kamaroany. Ka any le olona zany miaina amin'ny fahotana ihany izy sady mivavaka. De izay le hoe mampifalifaly amin'ity nofotsika ty, mifalifaly amin'ity nofotsika ty tsika. Halleluja. Falifaly amin'ny zavatra ny tany azonao rehetra nefa ho very ny fananao, zay ny tena loza. De teto zany tsara entoka de nangetaeta zavatra avy amin'ny Petera sy Jona, adinony le tongotry ny malemy, fa malemy ane izy eo malemy tsara endrika eo, tsy netretra niny izy fa le zavatra ho amin'ny tenany. Efa zatra iantrana mena vola de efa zatra niny. Nibanjina azy roa lahy tsara izy satria nanantena zavatra izy ny tenin'Andriamanitra, nanantena zavatra omena. Ohatra zay ny fiangonana amin'izao fotoana izao, tonga anantena andray zavatra foana fa tsy meritreritra hanadio ny tenany, tsy meritreritra hiova amin'ny faratsiny. Halleluja. Jereo nge izy rehefa novany Jesosy amin'izay ny fiainana eto, tonga ina ny teny Petera sy Jona, za io izy tsy manana volamena sy volafotsy, zany tokony ataon'ny mpanompon'Andriamanitra, zany tokony ho plasy misy an'ny mpanompon'Andriamanitra aloha. De ny mitory ny fahamarinana, manambara ny Jesosy aloha, de zay vao manaraka le fiantrana sy ny sisa. Tonga reo izy roa lahy de niteny hoe Jesosy aloha nambaranay. Halleluja. Hitatsika fa afaka izy amin'le malemy. Eto fa gagana ataony, fa fatatsika manao miracle izy eto, satria ny mpianatra eto efa feno fanahy masina. Anamakitsika le teo aloha le zanapôstôly toko faharoa, feno fanahy masina izy teo ny mpianatra. De tonga ny miracle amin'izay, efa namboariny Jesosy ireo, efa feno ny hery zareo teo, ka lasa nanao ny asan'Andriamanitra amin'izay, andeha amin'izay izy ireo teo. Mila feno alohantsika ny fanahy masina, vao afaka anao na miracle ara, na mampitsangana ny malemy. Fa eto de arabaky teny be le teneny eto, fa teo le za mamaky de zay nazavainy fanahy masina hoe le lototsika mampalemy atsika, ny lototsika mahatonga atsika tsy mifandray amin'Andriamanitra, maloto.
tonga teto Petera sy Jona anambara ny fahamarinana taminy. Any ka niala izy nalemy lasa nitsangana. Niseho ny voninahitran'Andriamanitra ny ambarantsika ny marina ry havana. Ny marina rehefa ambarantsika manavitra fanahin'ny olona antsika sady manavitra ny tenantsika no manafaka ny hafa ihany koa. Halleluja. Fa tsy tokony ataotra zany ny mpanompon'Andriamanitra hoe raha hotoriana ny marina dia hiala ny olona. Tsy tokony hijeran'izany na hiala le olona. Anjarany sy Jesosy no hiatrika ny fitsarana farany. Anjarany izy sy Jesosy ny fitsarana izay miandry azy rehefa tsy haino izy. Fa ny anjarantsika na itsika mpanompon'Andriamanitra na lahy na vavy dia tokony hanambara ny fahamarinana trany. Halleluja. Fa misy foana ao voakasika. Misy foana ny an'olo tena ho an'i Jesosy. Halleluja. Efa firy mety efa mantona ny tsara endrika teto. Fa mbola tsy nahita ny voninahitran'Andriamanitra izy to. Fa tonga Petera sy Jona reo mpianatra nampalala an'i Jesosy nandray izy. Ina ny tenin'izy ireo? Ny teny amandino fa hoy Petera tsy manana vola fotsy sy na volamena aho fa izay ananako no omeko anao. Iza no anananao? Marina fa mety misy vola tsika afaka manampy ny vola. Za zany tsy dia mitra fa efa fatatsika eny. Afaka manome vola tsika afaka miantra ny mahantra tsika ny kambotry ny mpitondra tena. Fa iza marina no anatsika. Iza marina no anatsika no afaka omentsika ny olona. Iza ny tena anananao? Le vola iny ve ny anananao? Tokony Jesosy aloha no ananatsika voalohany ao anatsika. Dia Jesosy ao anatsika io rehefa ao anatsika Jesosy afaka zaraitsika amin'ny hafa. Halleluja. Raha tena tafahoana amin'ny Jesosy sika, le fananatsika ny Jesosy ao anatsika tsy voatazona atsika io. Jereo ny olona nampiasain'i Jesosy, ny olona sitrahan'i Jesosy, ny olona naovan'olona fahagagana fa tsy voatazona ao anazy zany io. Fa tsy maintsy manambara ao ny hafa ihany koa satria tsy natao anarery le fanavotana. Tsy natao anarery. Fa ho atao an'ny olona rehetra. Dia izay le mijoro vavolombelona. Tena zavatra niseho amin'ny fiainanao. Jereo ny tsara endrika eto niseho taminy tena hoe faly satria hatramin'izay izy nalemy. Nahoana moa izy tsy ho faly? Izy niaina tao amin'ny hoe tena malemy tanteraka ny natsangan'Andriamanitra. Ny sitran'i Jesosy tonga mandeha. Lasa izy amin'izay andeha hijoro vavolombelona ho an'i Jesosy. Izay ny le hoe ianao tena hoe Jesosy mitsy miditra amin'ny fiainanao e. Tena manova anao Jesosy. Tena nanafaka anao Jesosy. Amin'izay fotoana izay tsy ny tenanao menao voninahitra fa Jesosy. Jereo izy eto rehefa avy eo nitsamboatsamboatra izy. Faly nandray an'i Jesosy. Ny omena ianao izy Petera sy Jona dia Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy izy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta mitsangatsangana. Tonga dia nitsangana izay le herin'ny fanahy masina ry havana. Efa tonga ny fanahy masina. Manao fahagagana ny fanahy masina. Halleluja. Manao fahagagana Jesosy. Halleluja. Feno hery ny mpianatra eto. Any ka nialina ny fariseho sy ny mpanorandalàna satria hatramin'izay izy ireo tao am-piangonana, hatramin'izay izy ireo tao mpitandrina ny lalàna, mpitandrina nefa tsy nahavita an'izay fahagagana zay satria nahoana nandeha amin'ny fombafomba. Satria nandeha amin'ny fahazarana fotsiny efa zatra fa zay nefa taranaka Abrahamy, zay nefa ato efa mpitarika ato amin'ny fiangonana, zay nefa zao e. Zay le friariana. Halleluja. Fa raha antsika ao anatin'ny fanatretena dia ny tompo manandratra antsika. Ao anatin'ny fanatretena Andriamanitra manandratra antsika. Amen. Niseho ny voninahitran'Andriamanitra. Tsy ny mpianatra mihitsy ny hita eto fa ny voninahitran'i Jesosy. Izany mila hitantsika, mila fantatsika. Miavaka foana io. Miavaka foana. Hita foana io. Hita foana fantatra. Raha ao anatinao ny fanahy masina hoe manandratra an'i Jesosy olona io. Fa tsy manandratra ny tenany fantatra io. Halleluja. Nitsangana lehilahy malemy ary nitsamboatsamboatra izy ka nijoro dia nitsangatsangana ary niara-niditra tamin'ny eo an-kianjan'ny tempoly.
Zay vao niditra teo kanjan'ny tempoly lera. Nefa teo ivelany foana izy hatramin'izay tsisy mba nitondra anazy andao kanjan'ny tempoly. Fa teo izy niditra tao an-tempoly. Afaka izy eo. Olona afaka tanteraka. Mila afaka tanteraka tsika miloto, tsika mifalitotsika. Amin'ny faratsitsika. Halleluja. Dia hitatsika gaga ny olona rehetra teto sady nideran'Andriamanitra izy. Gaga ny olona satria hatramin'izay izy nalemy. Hatramin'izay izy nalemy nefa niseho ny herin'Andriamanitra. Niseho ny herin'Andriamanitra. Eto dia tena hoe réveil ngezabe. Ary zany koa tokony ho hita amintsika mpianatry ny Jesosy. Tsy tamin'izay ihany no nisy ny réveil hoe fanaovana fahagagana tahaka izao. Fa hatramin'ny androntsika zao mbola afaka Jesosy mandatsaka ny fanahy masina ao anatsika. Raha tena mangetahetantsika ary mahavita zany fahagagana zany. Nga natokana ho an'ny mpianatra irery ny herin'ny fanahy masina. Nomena ho antsika rehetra io. Fa itsika tateoriana ny tsy nandray. Jamba. Raha nijerentsika ny fandimby ny patriarka rehetra tato anatin'ny Baiboly. I Abrahama, Isaka, Jakoba. Dia tena hoe niaina amin'ny fatahoran'Andriamanitra reo. Tena nandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. I Samuela, Eli, Daniela. Fakitsika tena Andriamanitra. Tonga ny mpianatra ihany koa mbola nandray an'ilay izy. Fa itsika nanomboka tamin'ny vaninandrontsika efa maro satria efa voalazan'ny Daniela raha mamakytsika ny Daniela le faminaniana miandro farany. Le faminaniana miandro farany izay nasehon'ny Tompo azy le amin'ina moa ty le sarina ty le liona sibera firenena ambarany amin'io. Sitrapon'ny Tompo ohatra hoe manao fotoana dia manazava amin'io ihany koa. Le liona sibera dia le firenena hitsangana miandro farany. Efa anatin'izany tsika io. Le hanjaka miandro farany. Ny teknôlôjia tena hoe hiakatra be ny teknôlôjia. Amin'izao vaninandrontsika zao aloha mbola eo fa isy teknôlôjia vaovao ihany koa sokafan'ny Satana. Isy teknôlôjia vaovao. Dia tsy fantatro tadidiko izay Chine angamba ho lasa io Amerika io ienany sandam-bolany. Tsy hitatro ny dolara io atoato. Fa i Chine angamba hiakatra zay. Raha tsy diso rehefa azoko anazy ohatran'ny Chine le pays dragon. Dragona mihitsy manjaka ao. Teknôlôjia vao hitantsika ny zavatra amboarin'ny sinoa be dia be reny. Efa lalana hidirany antikristy io. Jereo ny teknôlôjia ny Chine amin'izao hoe ny zavatra amboarin'izy ireo, fabrication taon'izy ireo. Fa resaka zavatra courant, teknôlôjia, robot sy ny sisa reny daholo ny ataon'izy ireo. Ka i Chine mety Chine angamba zay raha tsy diso izy mihitsy zay. Izy le firenena ho lasa première ina ma zany le hoe halaza eran-tany lasa ny sandam-bolana izy ireo no hiakatra koa. Alléluia. Ka ao anatin'izay zany hoe le vaninandrontsika zao zany dia vaninandro farany. Ary zay zany mahatonga ny Jesosy mamoha antsika zanany rehetra. Mamoha antsika zanany rehetra hitady azy. Satria mbola misokatra ny lanitra. Satria ny fanahy masina mbola eto. Mbola eto ny fanahy masina. Ka tsy afaka miditra aloha manjaka ny antikristy ny lehilahinota. Raha mamakytsika ny Tesaloniana toko 2:1 zay sa Tesaloniana toko 5 manambara hoe rehefa mitsangana ho izy le fahavetavetana masina ao amin'ny Mateo 8:20 koa izy milaza an'izay. Le fahavetavetana ao amin'ny fiangonana dia manambara zay fefa any le lehilahinota. Manambara zay fefa akaiky Jesosy. Dia ao anatin'izay
le fahavitavitana masina manko misy miteny fotsiny hoe lehilahy manambady lehilahy, vehivavy manambady vehivavy. Fa le izy marina zay tsy disoko, marina zay zavatra zay, ary io no akasitrahan'ny fiangonana ato ato. Akasitrahan'ny fiangonana azo masinina mpiangonana. Efa misy manaiky an'izany, fa rehefa mitambatra amin'izay le fiangonana tambatry ny 0 dia tena ofisiala mihitsy, ofisiala ara-panjakana hoe azo masinina ny lahy sy ny lahy, vavy sy ny vavy. Loza. Ary ihany koa le hoe fahavitavitana masina efa hitantsika amin'izao dia le franc-maçonnerie efa manangana fiangonana, ny Illuminati, occultisme, ireo rehetrarehetra ireo efa marobe manangana fiangonana. Efa hitantsika zany le manao miracle be reny. Io le tenenin Jesosy hoe efa mitsangana ao mpiangonana, efa mitsangana amin'ny fiangonana etsero. Ka tsy tokony intsony zany tsika hoe ibase hitazona hoe finoana izao, zahay izao, zahay katolika, zahay protestant, zahay izao, zahay adventiste, zahay pentécostiste, hitantsika miady zao ny fiangonana. Efa fanambarany Jesosy daholo zay ny fiangonana any amintsika. Tsy haiko zao ma tsy dia maraka vaovao fa ohatrany henoko foana hoe misy niady nisy nanina. Efa fanambarana daholo reo, efa ambaran'i Jesosy miarihary fa na samy fiangonana ary miady voninahitra, miady laza, miady tokony ampifoatsika zany hoe Jesosy efa eo, efa andalana, miandry fotsiny fotoana, fa miandry atsika zany izy hoe tena ho vonina marina. Satria raha tonga amin'izao izy dia maro ny tsy ahita azy, maro ny tsy ahita azy tsika. Halleluja. Ka mampiomana atsika zany mba tena ho feno fanahy masina, ahafahantsika zany ijoro, ahafahantsika ijoro fa raha vao tsy eo ny fanahy masina ry havana, na iodina kaviakavanana atsika mandeha fotsiny amin'izao ara-nofo be, mandeha ara-nofo ny vavaka, ara-nofo zany tsy miakatra tsy mahita an'i Jesosy, satria izy Andriamanitra dia fanahy Andriamanitra. Halleluja. Fa mila atsika mandeha araka ny fanahy aloha, dia amin'izay fotoana zay ny vavaka ataontsika, ny zavatra ataontsika dia mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra atsika, dia miaino atsika Andriamanitra, miaino ary mandatsaka ny fanahiny amintsika. Halleluja. Hitantsika reto ny modely arahantsika, reto mpianatra reto ny modely arahantsika. Halleluja. Na vitatsika zany raha tena mitady an'i Jesosy amin'ny fotsika tokotsika. Io le fanomezam-pahasoavana farany mivanandro iainantsika zao. Fanomezam-pahasoavana omeny Jesosy atsika io, omeny Jesosy ny mpianatra io, fa mila consécration, mila sacrifice. Satria tsy omeny Jesosy fotsiny amin'izao raha tsy misy sacrifice. Halleluja. Sacrifice nanomezan'i Jesosy anio, tsy omeny fotsiny amin'izao ny fanahiny, ny herin'ny fanahy masina. Satria anehoan'i Jesosy ny voninahitra, mila olona Jesosy zay tokony zao amin'izao vaninahitra zao mitandrema antsika, satria Jesosy amin'izao mijery, miqualifie. Jesosy amin'izao miqualifie, satria efa tsisy fotoana izy ka zay tsy mitandrina, tsy miambina, tena manala izy, tena manala, manolo olona vaovao zay mety ampiasainy, zay mety ho ampiasainy. Ka mila mitandrina mafy tsika amin'ny diatsika, amin'ny famindrantsika, amin'izay rehetra ataontsika. Halleluja. Satria ny devoly fahavalo tsy ho faly mihitsy ny idirantsika amin'ny lanitra, tsy ho faly mihitsy izy idirantsika amin'ny lanitra, fa ny hatavelantsika eto raha tafakatra ny fiangonana ry havana. Tena maro ny tena hoe mitsako ny nifiny, ino fiteny tsy haiko, ino fiteny anazy iny, fa tena ome mihitsy Satana, ome faly. Halleluja. Karaha azo atao, aleo miakatra voalohany, na ataon'olona adala ary ianao amin'ny fivavahana, tsy maninona. Amen. Aleo miakatra voalohany,
satria aoriany zao tribulation raha tsy hoe anaiky ny pisy ianao, raha tsy hoe anaiky ny pisy, anaiky ny marika 666 de vita tsisy famindrapontsony aminao. Alleluia. Rehefa miakatra eo ny fiangonana sahalan'ny fiainana any amin'ny fera ihany neto fa mbola tsy may aloha fa mitovitovy amin'izay ny zavatra hitranga satria ny fahafatesana amin'io tsy manahaka ny fahafatesana amin'izao hitantsika be dehibe io. Na hitady hoe ho faty aho, tsy ho faty eo eo zany ianao fa mijaly aloha mangirifiry raha ohatra ka anao satria mbola eo ihany zany le sacrifice zany nanekenao ho maty martiora anao aorian'le fampakarana. Raha manaiky ianao maty martiora de mahita an' Jesosy, fa raha tsy zay ianao tsy zakanao le mangirifiry am-pijaliana sy ny sisa de anaiky ianao mipisy ny hafaranao. Satria zay rehetra atao ety ambony tany amin'io de pisy daholy. Ho any amin'ny hôpitaly mila marika, aiza ny marika anao vao mafaka mandeha miditra hôpitaly ianao. Andeha any amin'ny école, aiza ny marika. Tsisy azonao atao na aiza anao contrôleny satana partout. Hatramin'ny mpitondra eritrereto fotsy fa hatramin'ny politika, anaiky ny mpanao politika rehetra io automatique maneran-tany tonga de miasa ny pisy. Hoaiza ianao? Izao le andro ny famindram-po sisa. Ary Jesosy tsy mamela antsika satria mbola andro ny fahasoavana zao. Tsy mamela antsika satria mbola omeny ny fanahy masina. Zay foana zany merembereny hoe tadiavo. Fanahy masina tsy iza fa egal Jesosy. Amen. Ka izay rehetra mangetaheta amin'ny fony tokoa de ho avy Jesosy hanampy antsika. Satria na io miracle ataony amin'reto mpianatra reto ampifohan'ireo olona ohatra fariseo mpanorandalana reo sara oharina hoe ny gouvernora zay namono an' Jesosy tamin'izay fotoana izay ahita ny voninahitra Andriamanitra izy ireo. Hitantsika ny asan'apôstôly toko 4 apôstôly toko 4 nga izy sa toko 4 eo hitantsika ny rapeto ny fanenjehana ataon'izy ireo an'io mpianatra reo. Nefa ny mpianatra feno fanahy masina tsy matahotra ny olona feno fanahy masina, tsy matahotra nizaniza tsony manoloana anazy ao na ho tapahan-doha. Halleluia. Na inona anao hiditra ampigadrana, vonony ianao hiteniny marina. Fa reto mpianatra reto tsy nitsoka fa hatramin'ny manoloana ny olona, manoloana ny mpanorandalana, manoloana andreo ninona ny anenjehana zareo mpianatra fa nijoro hatrany ny mpianatra. Fa jerentsika ny entsika fijorombela fa jereo ny voninahitra sy ny zavatra nomeny Jesosy an'izareo, ny andro an'izareo, ny couronne an'izareo ny andro an-danitra ao. Ao ko atsika zany hikatsaka le zavatra any ambony. Tsy maninona na tinofitsika ty zay tia nanaovana azy aloha mandrapaha. Fa atsika hiditra ny lanitra, azo ilay couronne sarobidy, lasa mirapiratra ianao ho feno voninahitra Andriamanitra. Halleluia. Ka rehefa fanahy masina zany rehefa tonga amintsika io fanahy masina io tsisy zavatra atahoranao tsony. Rehefa tonga aminao le fanahy masina misy hery ianao, vonona ianao na mampibebaka olona na mampalala ny olona Jesosy, vonona ianao tsisy tsony zany eritreretinao hoe tsisy zavatra hoe misakasakana anao tsony zany. Tsako nazontsika aloha hoe fafenon'ny fanahy masina. Mila fenontsika le fanahy fiton'Andriamanitra. Tsy hoe fito le izy fa ray ihany, fa niveau première dimension mety hoe misy fanahy erin'ny fanahy ohatra anankiray mety hoe fanahy fahendrenao aminao. Deuxième dimension misy ny fanahy fahiratatsaina manomboka misokatra ny masonao mahalala zavatra. Troisième dimension mandeha dimension. Eto efa septième dimension satria marika fito de fataterahana. Isa fito de fataterahana. Mila tonga amin'io fataterahana tanteraka eo tsika. Halleluia. Mila tonga amin'io tsika mba ho feno le fanahy masina.
olona feno fanahy masina tsy taitaitra tsony. Tsy voafitaka tsika feno fanahy masina dia tsika hoe anana an'izao rehetra zao, tsy zay mihitsy. Hoe mana vola be, mana tôbily, manandritraritra voatahy izy dia hoe zay feno fanahy masina. Marina tsy miankina marena, tsy miankina vola, tsy miankina mahatra, tsy miankina minina dia tsika fanjakana lanitra. Fa tsy zay no marika hoe lalàna ny olona hoe tena nitahina marina izy tena feno fanahy masina. Ny olona feno fanahy masina feno fanetretena aloha voalohany indrindra. Fanetretena aloha hita ao amin'ny voalohany indrindra. Halleluja. Manaraka an'izay fiainany mandeha amin'ny fahamasinana. Fahamasinana io ry havana, io no dimension tadiavin'i Jesosy amintsika. Fahamasinana tsy midika hoe tsy mijanona amin'ny zavatra anankiray io, fa maro ny zavatra takian'i Jesosy ao anatin'io fahamasinana io. Maro. Ary sakrifisy. Marobe zany ny zavatra ataonao anatin'ny azoanao ny fanahy masina. Satria tsy omeny Jesosy foana ny aksiony. Raha tsy hitany hoe vehivavy mahery, lehilahy mahery, azoko ampiasaina, azoko irahina, atokisako. Efa niverina teto foana ngamba zay teny zay. Fahamasinany fo aloha ao anatintsika. Fo mila madio. Fo tsy misy olona nananao alahelo. Halleluja. Tsisy olona nananao alahelo. Raha le olona mety manana zay ndray tsy tsika nazy Jesosy koa zay. Satria raha olona kristianina io loka manana alahelo aminao, izy mila manantona, misy fitorombelona ngamba nataoko an'izay. Raha misy olona nananao alahelo, atony le olona teneno izao alaheloko aminao, dia mifamela dia vita. Fa tsy amantona nanao alahelo le olona dia hoaizany afaranao. Any amin'ny afo be. Halleluja. Fa ianao mila manantona le olona izao alaheloko dia samy vita dia madio am-po dia samy mandeha amin'ny lalana. Ohatra ka tsy mety aminao miaraka amin'ny olona, samy mandeha amin'ny lalana aleto andehananao. Halleluja. Amin'ny lalana andehanana. Fa voalohany indrindra ny olona ho feno fanahy masina zany madio am-po mandrakariva. Tsy hoe androany ihany, fa isan'andro isa-minitra fo madio. Fo madio arovony fonao. Tsy voaloto, tsy aloto. Fahamasinana anatiny ao. Ny fieritreretana mila madio ny fieritreretanao. Na amin'ny olona tsy fantatrao ary, na io olona io hitanao manao ny tsy fanao tsy azonao atao, mieritreritra ratsy ny olona io. Hitatsika le izy hoe zay le hoe prix à payer, zay le prix à payer, le fitandremanao isan'andro, mandra-pialantsika amin'ity tany ity. Raha te hazosotry ny fanahy masina atsika, misy sakrifisy be dia be, tsy maintsy lalovantsika. Amen. Tsy hoe miteny tsy fantatra fanahy masina satria io fanomezam-pahasoa ino le ahoana ma zany fanatrehany le salany hoe ahoana le zako an'izay hoe ohatra tonga le teny tsy fantatra. Marina fa eo ny fanahy masina mampiteny ianao. Fa io arakaraka misy teny tsy fantatra tsy avy amin'ny fanahy masina, tsy avy amin'ny Jesosy. Misy teny tsy fantatra tsy avy amin'ny Jesosy. Arakaraka le fiainan'le olona, ny alalànao azy. Amen. Madio ny fisainanao, madio ny fonao, madio ny lelanao. Ny lelanao ambeno. Ireo zany le ambenantsika isan'andro. Isan'andro zay le hoe tempoly. Raha tianareo hoe ho masina zany tenanareo dia tsy maintsy zay. Tsy maintsy obligatoire. Arovako ny lelako. Raha avy ianao be namana dia adinoy le fahamasinana. Adinoy. Halleluja. Adinoy le fahamasinana sy ny fanahy masina hidinao aminao. Olona manao mi-concentré eritreretra fotsiny ohatra hoe zao alaiko ohatra hoe andehanao misy zavatra ataonao ohatra hoe misy examen. Tsy maintsy mikofoka anao ahatonga anao azoanao ny diplôma iny. Ohatra examen anao médecine ohatra ianao hiditra médecine dia misy concours atao. Tsy maintsy milofo anao misy zavatra ataonao vao azonao le diplôma. Tahaka amin'izay koa amin'i Jesosy. Tsy maintsy misy sakrifisy ataonao.
reo arovanao isan'andro, arovanao isan'andro, vao nisy zavatra tafiditra de mibebaka malaky ianao. Ny nataon'ny tanatsika koa ihany koa eritreretintsika hoe tanan'iretsika tsisy fahotana. Misy fahotanana ny tanana, mila fahamasinana ny tanana. Nanoratra fotsiny ianao amin'io tananao, inona ny zavatra soratanao. Ny antsolona anao, inona ny zavatra teny, efa naloto ny tananao, ny antsolona ka ny apanga olona, efa naloto ny tananao amizay. Ny alatraratra moa efa vatantsika. Amen. De maloto ny tanantsika amizay. Reo zany mitaky fahamasinana. Ny masotsika, raha vao tsika nijery zavatra ohatra ny zavatra ny tanjatanjaka hitanao anatin'ny vokanao, vao miverinao an-trano ianao de na eny an-dalana anao fa mivavaka malakilaky mangataka ny rano Jesosy. Diovinao amin'ny rano Jesosy ny masonao, satria iny fitanjahana iny miraikitra. Mbo entsika moa fijovomela satria marobe izy de tsisy fotoana. Le olona, le lehilahy vehivavy sa lehilahy anankiray hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra tsy tafiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra satria niraikitra teo amin'ny fisainany nijery vehivavy anankiray. Hitantsika le fanjakan'ny devoly, vehivavy anankiray manao izy mini-jupe. Iny tsy niala tamin'ny fisainany ato. Mety ho metsika fa zavatra marina zany. Eo amin'ny ciel izy tsy tafiditra nefa pastera. Tsy miditra aty ianao i Jesosy. Satria nahoana napijanona an'le izy teo amin'ny fisainy, tsy nibebaka, tsy nangataka ny rano Jesosy. Na tsika mahalala an'izany, ohatra misy zavatra nihitanao nandalo amin'ny tele tsy afaka amin'ny fisainanao, iny le fahotana, efa fahotana zay. Be dia be le péché ry havana, be dia be ny fahotana mila hitandrematsika. Zay le sacrifice ny Virgine endry hiditra any an-danitra. Fahamasinana totalement mirehetrarehetra. Ny tongotra tsy mandeha amin'izay andehananao itongotrinao hoe andeha za misy zavatra atao ary de lasa ianao tsy manontany an Jesosy akory, na dia amin'ny fiangonana rio tena miteny na fiangonana rio andeha izy ianao anontanio aloha Jesosy, anontanio so de apiditra fahotanao anao de andanao any. Alleluia. Andao andeha hitsangatsangana ry havana. Aoka antsika tena hifanakaiky amin'ny Jesosy, aoka antsika ho tia an Jesosy. Tsy hoe mivavaka mandesaka latsika de hoe tia an Jesosy, tsy zay. Fa sacrifice le izy, fiainana isan'andro mihitsy, fiainana vy. Zay no any an-danitra. Halleluia. Mandeha amin'ny plazy olona de mandeha koa anao, lotonao ny masonao any. Tonga ianao misy miinvité anao anniversaire, lasa ianao nefa iran'izao tontolo zao, lotonao ny sofinao any. Avy amin'izay ny namana ny devoly eny tsy tery lalana ry havana. Zany ho any an-danitra zany sacrifice, zany ho any an-danitra zany tena any Jesosy tanteraka anao rehetrarehetra, tsisy fiainana tsony, tsisy vy tsony reto mpianatra reto afa-tsy Jesosy rery ihany. Zay vao mirotsaka ny fanahy masina miasa aminao. Alleluia. Misy manko tsy ino satria le izy sarotra be na manazava ny satria misy le bebe mbola hoe zaza ra-panahy. Normal raha zaza ra-panahy anao sarotra anao mandray le izy. Fa le izy aloha de zay raha ohatra ka tena hoe hiditra amin'ny dimension ianao, dimension niveau spirituel hoe fangatanao ny fanahy masina ho feno le 7 dimension, sacrifice totalement. Alléluia. Tsy hoe misy fety ary de lasa satria za kristiana de lasa miaraka amin'ny baiboly ianao mandeha any. Mila mitandrina zany, mila mitandrina. Satria hoe tsy hoe zay toerana rehetra andehananao de hoe manome voninahitra an'Andriamanitra tsia. Amen. Le pasteur tonga eo anoloan'ny eo amin'ny vavahadin'ny lanitra tsy tafiditra. Tsy tafiditra tenao satria amin'ny fisainanao izy nijery an'le vehivavy manao mini-jupe izy de iny feny sarany hoe niraikitra pisaka eto amin'ny fisainany sa amin'ny eto amin'ny tratrany izy iny tsy haiko, le mampiseho le zay ny ilaivanantsika manao fitafy mendrika fa tsy azontsika sehoseho ny vatantsika io
satria sady ianao mandatsaka olona any amely no adinina aminao ny raha ny olona iny, ianao koa any koa miaraka aminy. Halleluja. Ka izay zany fampahirizako atsika hoe le hoe angataka amin'ny fanahy masina atsika hoe azona dimension, satria voalohany indrindra aloha ianao de mila miala amin'ny fahotana veriko foana zay hoe alohan'ny fanahy masina midina aloha de manala ny ratsy rehetra aloha izy. Avy eo amin'izay ianao manomboka miditra amin'ny fahamasinana. Eo ihany koa ny fahamasinana fiarovanao an'ity tenanao, fahamasinana sakrifisy amin'ny fifadikana. Tsy hanina rehetra koa mpidirina mbava, zany daholo misy sakrifisy daholo zany. Jerena hoe Daniela vakitsika, Daniela toko 2:9. Fa ny mpanjaka nanome hanina tsara, nanina Daniela tsy nihinana hena, zavatra matsitsiro, na zany misy priapena sakafo ry havana raha te handeha amin'ny fahamasinana atsika. Alleluja. Amen. Zay zany le izy le tizako ny ten'Andriamanitra fa io no ilay nipetraka teo amin'ny vavahady tsara endrika eo amin'ny tempolo mba hiantrana dia gaga sady talanjona ny olona noho izay tonga tamindra lehilahy. Ara-ny azona ny Petera sy Jaona izy dia niara-ny rohitra ny olona rehetra eo amin'izy telahy teo amin'ny fialofana izay tao hoe fialofan'ny Solomona ka talanjona. Tonga amin'izay le olona talanjona gaga noho ny fahagagana nataony reto mpianatra reto, ny fahagagana zay nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ireto mpianatra reto. Eo amin'izay zany mila mitandrina rehefa ny olona manantona anao, tonga ny fahagagana mampiasa anao ny tombo, mila mitandrina amin'izay eo satria tonga ny olona gaga amin'ny fahagagana, fa ny ankamaroany tsy tonga hoe hitady an Jesosy fa tonga hitady hoe mahita an'ilay zavatra hoe fahagagana zany dia iny ihany manaitra anazy, izay ihany ny atongavany eo. Halleluja. Fa misy tena nangeta satria nahita ny voninahitr'Andriamanitra. Izay no ilaina amintsika ry havana, tena hita tokony ho hita amintsika le fiasan'ny fanahy masina mba ho gaga reo olona zao tontolo zao reo, ho gaga noho ny amin'ny herin'Andriamanitra atsika, ho gaga noho ny amin'ny herin' Jesosy zay miasa amintsika. Halleluja. Fa tsy tsika ny manaraka ny fanaon'izy ireo. Non. Mampalahelo an Jesosy, ahoana zao tsy hanandratra an Jesosy? Tokony ho hita amintsika zany satria tsika zao efa anatin'ny vaninandro farany. Ho avy ny Antikristy, ho avy ny lalàna hitsangana eo, dia tokony efa ho feno ny dimensiony fanahy masina atsika, tokony ho feno tsika. Halleluja. Ka fahagagana ho hita raha vao miteny tsika, fahagagana ho hita raha vao misy eo olatra hoe olona marary na olona malemy mivavaka ao atsika, fahagagana no hita le fiasan'ny fanahy masina. Halleluja. Ka ibebaka nareo mpiasa-panjakana reo, ibebaka na maro ny ibebaka reo mpiasa-panjakana, reo manamboninahitra reo, izay mihitsy no ampibebaka an'izy reo le miracle ohatra ny ataon'ny mpianatra reto. Amen. Maro ny aika amin'izay fotoana izay fa ten'Andriamanitra marina ny vavanareo, tahaka ny Nebukadnezara. Sedraka Mesaka natsipy anatin'ny afo, fa ambony afo io Andriamanitra atsika io, izy ane nahary an'izao rehetra zao. Ny afony dragona, ny afony zao matany zany. Halleluja. Miena ny afony zany. Izay mahatonga ny devoly, nahoana ny devoly mbola mandositra ny afon'Andriamanitra, mbola may izy rehefa tonga ny afon'Andriamanitra, ny afon'ny fanahy masina, satria mahery ny afon'ny fanahy masina, nefa ny melo afo tsy matahotra an'io izy ireo. Fa nahoana Andriamanitra Jesosy mbola mandositra izy ireo amin'ny afony, satria tsy mahery ny an'izy ireo, tsy mahery. Halleluja. Amen. Raha nivavaka zay tao amin'ny groupinay vinanga zay nivavaka tamin'ny inandroany Jesosy, anao tamin'ny latsinainy angamba zay, efa nivavaka zay, tena niteny mihitsy ny tompo hoe ny anarako fotsiny izy,
dia angovitany any amin'ny elo. Izay mahatonga ny any amin'ny elo tsy miantso ny anaran'i Jesosy, tsy miantso ny anaran'i Jesosy. Satria ny anaran'i Jesosy fotsiny na mitonona arantsika ny anaran'i Jesosy mangovotra ny any amin'ny elo. Mangovotra hoy Jesosy ny any amin'ny elo. Ny afoko Jesosy, afo mandoro izy. Ny afoko izy androsiran'ny devoly. Halleluja. Tena anteny mitsy fanay masina tena ilay afoko izy vao maheno fotsiny zao ny afo mikikika izy reo, matahotra izy reo, may izy reo. Halleluja. Reharehatsika Jesosy tsika. Ny herin'ny io fanay masina io tiako ho tenenina amintsika. Ny herin'ny fanay masina aloha tonga de manova le olona aloha voalohany indrindra. Averiko foana zay. Tsy tonga de maika miracle aloha non. Satria ny mpianatra teto aloha nila feno tao Jerusalema tao aloha zareo feno na volavolain'ny tompo na amboarin'i Jesosy. Avy eo amizay manomboka nandeha amizay zao reo Jodi eo manodidina an'izy ireo. Manomboka mandeha Samaria, manomboka mivoaka. Miseho amizay le voninahitr'Andriamanitra mandeha. Miseho amizay le hery satria feno ny herin'ny fanay masina izy ireo, le 7 dimension. Fanay fito n'Andriamanitra, le fatanterahana. Prix à payer no azonany io riavana. Raha anao la be torimaso tsy azo an'izany mihitsy. Ianao mivavaka 1 heure de temps tsy azo an'izay mihitsy. Halleluja. Mety ianao andeha ihany hivavaka, mety ianao andeha ho feno izy ihany za tsy manda hoe tsy misy fanay masina ao amintsika, tsy mandany zay fa eo ny fanay masina eo amintsika. Fa raha hitady ny ositra Andriamanitra, afa ny prix à payer amin'ny auction. Zavaiko amintsika zay, afa raha te azo ny auction ny fanay masina, afa ny prix payer io. Mila prix à payer io. Fa afa le niveau ety de tsika hoe mivavaka isan'andro sy afa ndray iny. Kanefa kosa ianao rehefa mikatsaka ny tompo, katrao le zavatra tena tsara indrindra. Ary io anampy atsika io. Na tiatsika na tsy tiatsika, io no manampy atsika afatsika miditra ny lanitra. Mila feno an'io tsika. Amen. Io le solika mila feno itsika. Ny olona anaty mihinana ianao tsy mihinana. Ny olona anatin'ny miresaka manomboka maraina zisk'hariva andro ianao mangina. Zany daholo sacrifice. Ny olona anatin'ny balady mandeha tseroa ianao mivomoka ao an-trano mivavaka. Zay le manangona ny solokany. Manangona ny soloka de mitombo le soloka ao aminao. De tratranao ihany le fatanterahana, le fanay fito n'Andriamanitra. Ary Petera no nahita dia namaly ny vahoaka hoe ry lehilahy Israely, nahoana no talanjona amin'izany ianareo, ary nahoana no mandinika anay ianareo? Toa herinay na fahamasinanay no nanaovanay azy ho afa mandeha. Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakoba, Andriamanitra ny razantsika nanome voninahitra an Jesosy mpanompony, izay natolotrareo sy nolavinareo teo anatin'ny Pilato rehefa nokasainy alefa. Nitory amin'izay Petera. Gaga nareo izy Petera, fa noho ny herin'Andriamanitra Jesosy izay nilavinareo ino izy avy amin'izao hery izao. Izy ilay Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba. Voninahitra ho an'i Jesosy mpanompony izay natolotrareo sy nolavinareo. Aleon'ny olona nisafidy an'i Barabasy izy. Aleon'ny olona nisafidy toy izay nisafidy an'i Jesosy. Aleon'ny olona Jesosy novonoina satria misakasakana ny zavatra ataony. Izay nge le izy. Karaha ianao teo any an-danitra tsy maintsy zay, tsy mora ny lalana, tery le lalana. Tsy hoe zay tiako atao raha andeha ho any amin'ny lalana fahaveresa de malalaka zay tianao atao. Fa amin'i Jesosy kosa raha ho any an-danitra de tery ny lalana riavana, tery.
tsy izay tiantsika ataonao atao fa ny tiany Jesosy satria nahoana moa ny tiany Jesosy satria Jesosy zany hibaiko anao hoe ty no atao afanao miditra ny lanitra, ty no arao afanao miditra ny lanitra, de iny de tery. Halleluja. Tsy maintsy ho contre ny an'ny Satana foana satria ny an'ny Satana de mampiliba anao, manao zay tianao atao, afaka ataonao zay tianao atao. Fa ny Jesosy kosa misakana anao am'izay mba ahafanao andova ny lanitra. Atsaranao ane izy am'izao no mety ho sahirana, am'izao aloha no voalaza anao Matthieu 5 sambatra zay malemy fanahy zay ory, matsiaro ory aloha anao am'izao, matsiaro kivy, matsiaro irery anao, fa ny valipiti anao rehefa avy eo any an-danitra any. Tsy ety mihitsy ny valipiti tsika ry havana, raha tsika mbola mitady valipiti amin'ny olona, sitraka amin'ny olona, mbola tsy mpanompon'ny Kristy zany. Tsy mitady sitraka amin'izy atsony tsika raha ho any an-danitra, tsy mitady sitraka amin'ny olona fa sitraka avy amin'Andriamanitra ry havana. Ny sitraky ny Jesosy dia manao ny sitrapony, ny sitrapony irery ihany. Amen. Aleon'olona Barabasy satria Barabasy dia izao tontolo izao, Barabasy dia izao tontolo izao satria afaka manao zay tiany atao izy, afaka miliba tsisy mpiteniteny izy. Zay sakasakanana, isaky zavatra ataonao sakanana, isaky zavatra ataonao satria mila maty ny nofonao. Raha teo kristianina marina ianao, tahitany voninahitra Andriamanitra ianao, ny nofonao aloha mila maty. Nofonao ty tsy maintsy sakanana ianao no zavatra. Iza zao misakana anaty tsy andeha any amboaty, de iza misakana anaty tsy andeha anao fitafiny zao toy iza. Noho ny fanahy masina ao anatiko zay enoiko de tsy manao aho, na misy mahita tsisy mahita. Halleluja. Say izy sacrifice ny tenanao io tsy sahita fa Jesosy mahita zay rehetra ataontsika, Jesosy mahita ny zavatra ataontsika any. Halleluja. Izy mahita, izy mahafantatra hoe zao ny ataon'ny zanako, zao ny ataon'ny miafikafina. Tsisy takona zay tsy ho hita, tsisy takona zay tsy ho hita. Halleluja. Ka aza manaraka an'izao tontolo izao, aza manaraka na de maderadera hitantsika io am'izao aloha izy de tena ataon'ny Satana anao aderadera amin'ireny ataonao arahinao reny, fa rehefa avy eo latsainy. Amen. Ekeo Jesosy tsy tian'olona Jesosy, efa ny zavatra teo aloha ihany eny miverina io. Tsy tian'olona Jesosy satria manambara ny fahamarinana, tsy tian'olona Jesosy satria miteny ny marina, de any nombony zareo misy fahazojaliana amin'izay tsy hoentsony le fahamarinana, fa tsy voasakana zany, tsy voasakana zany na iza sakana. Halleluja. Satria izy Andriamanitra. Izay ny nanomboan'ny Satana. Satana hevitra Satana ombona aty amin'izay tsy ho hita tsony le fahamarinana, tsy ho hita tsony, tsisy sakasakana tsony, afaka anao zay tiany ataony olona. Nefa ho aiza le olona rehefa avy eo ho any amin'ny fahaverezana. Nandahany Jesosy ny laviny zareo Jesosy, de aleon zareo Barabasy no atolotra, fa Jesosy natao ho vonoina. Halleluja. Andiny fafito amin'ny folo tonga da raisiko eo. Ary ankehitriny rahalahy, fantatro fa tamin'ny tsy fahalalana no nanaovanareo izany tahaka ny mpanapaka anareo koa. Fa izany no tanteran'Andriamanitra ny zavatra nampilazain'ny mpaminany rehetra raha teo fa iaretan'i Kristy. Zavatra efa voalaza hatramin'izay io, efa voalaza hatramin'izay hoe Jesosy ho avy de ho maty ho vonoina izy, efa hitany mpaminany, efa napahitan'Andriamanitra, efa nahita fahitana ireo mpaminany taloha reo ny amin'ny havian'i Jesosy. Ary izay ihany koa amin'izao vaninandro iainantsika zao, ireo mpaminany soran'Andriamanitra mahita fahitana, mahita nofo, de le zavatra ho avy koa efa ambaran'i Jesosy eo. Misy ny tsy mino tsisy zany fiavian'i Jesosy zany. Tena malahelo anao zao raha zany anatin'ny fisainanao. Satria ny soratra masina tsy mandainga.
Jesosy tonga nofo dia efa naminany ny mpaminany tany aloha efa nasehon'Andriamanitra. Jesosy ho avy fandroany amin'ny fiavian'ny fiampiakatra ny fiangonana koa dia manome révélation koa izy, mampanofo mampahita fahitana hoe ho avy Jesosy. Ka izay tsy mino dia ho tavela ihany koa izy efa tsy ino, hoe tsy misy zany. Misy ny fiavian'i Jesosy, gagabe maheno olona hoe tsisy fiavian'i Jesosy. Tsy miteny ho azy Jesosy atao amin'ny tenin'Andriamanitra. Apakatra ny fiangonana, virgina endry ny virgina dala. Voalaza ny ao amin'ny Baiboly zany. Izay ilay hoe manova ilay tenin'Andriamanitra, ovay ilay tenin'Andriamanitra, tsisy izy fiavian'i Jesosy zany. Jesosy. Jambany olona. Misy ihany koa ilay fiavian'i Jesosy fahatelo ilay andrava izao tontolo izao. Dia ilay andravana oravana satria maloto ty tany ty. Dia Jerusalema vaovao no izy navy any an-danitra izy ao amin'ny apokalypsy. Ka enao miteny hoe tsisy ny fiavian'i Jesosy dia beba ianao na miteny an'izany. Tena marina. Tena mila mibebaka raha ohatra ka hoe anatin'ny fisainantsika zay. Amen. Dia nilaza izy zany fa ny mpaminany tany aloha dia efa nanambarany io. Ny zavatra rehetra tsisy tampoka zany, tsisy tampoka satria efa voalaza daholo, efa calendrier-n'Andriamanitra daholo efa voalaza, ary tsisy zavatra atao hoe zay tsy nandre, zay tsy nahalala an'izany, zay tsy naheno an'izany, tsisy afaka andahy eo anatrehan'Andriamanitra. Tsisy afaka andahy, fa samy aheno daholo ho avy Jesosy, samy aheno daholo, samy afantatra an' Jesosy. Tsisy anao zany tsy naren'i Jesosy zany. Satria anadinana antsika zay rehetra nyrenesitsika. Na eno zao tsika teny zao, na eno tsika famarinana, na eno tsika famasinana, ka itsika za tsy naheno. Tsisy afaka andahy. Tsisy afaka andahy tsika, halleluja. Dia koa mibeba ianareo ka miverena amonoana ny fahalotoanareo mba ho avy ny andro famelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny Tompo, ary mba hanirahan'ny Kristy voatendro anareo dia Jesosy. Ilay tsy maintsy ho raisin'ny lanitra mandra-piavy ny andro fampodina ny zavatra rehetra izay nampilazain'Andriamanitra ny mpaminany masina hatramin'ny voalohany indrindra. Izay no lazaiko tao. Satria ty tany ity opotika izy le alpha sy omega, izy ny fiandohana sy ny fiafarana, izy namorona izao rehetra, izy ihany koa ny mamarana. Hitantsika tamin'ny andro Noa ifoanany tanteraka hoe fandringanana, satria nanota koa ny olona tahaka amin'izao androntsika Sodoma sy Gomora, ny teo ihany ny verina io riavana. Tamin'ny andro Noa, tamin'ny andro Sodoma sy Gomora, amin'ny androntsika zao ihany koa. Ka itsika manao zao hoe tsy hisy zany. Tsy hisy zany fandringanana zay dia mila mibebaka atsika rehetra tsika hoe tsy hisy an'izany, fa laingalainga fotsiny ireny teniteny fotsiny ny olona. Tena hoe mila mibebaka atsika satria lasa miteny ratsy ny fanahy masina raha ohatra ka ohatra zay. Fa ho avy ny fandringanana tiatsika na tsy tiatsika, ho avy zany. Fa ny andron'ny Tompo tsy hitovy amin'ny androntsika. Izy rery ihany malala ny fotoana io, fa tampoka amin'izay fotoana izay. Fa zay niomana no tafiditra, tafakatra. Zay niomana no miakatra ho any an-danitra amin'ilay fampakarana. Fa zay tsy niomana ho tratra ety. Dia efa nolazaina tamin'ny mpaminany hatramin'izay ilay zavatra hoe ny andro iavian'i Jesosy. Efa voalaza hatramin'izay, tsisy zavatra vaovao zany, fa efa fantatra, efa ato daholo io. Fa Mosesy nilaza hoe mpaminany no hatsangan'ny Tompo Andriamanitra ho anareo avy amin'ny raha alanareo tahaka ahy. Izy no henonareo amin'izay rehetra holazainy aminareo. Ary izay rehetra tsy hay noho izany mpaminany izany dia ringana tsy eo amin'ny olona. Ary ny mpaminany rehetra koa hatramin'ny Samuela sy izay nanarakaraka na iza ny teny dia nanambara izao andro izao. Naniraka ny Tompo, naniraka Jesosy ny mpaminany. Misy ny mino fa misy ny tsy mino. Izay tsy mino dia ho tratry ny fandringanana. Izay tsy mino tratry ny fandringanana, satria efa voalaza daholo, efa fambara daholo ny zava-mitranga. Be dia be ny mpaminany amin'izao soran'Andriamanitra. Be dia be ny mpanompon'Andriamanitra irahany anambara ny zavatra ho avy.
ny zavatra iseho karaha antsika anisan'izay tsy mino fô izy tsika mbola ho la vie belle ihany ty fiainana ty dia ho tratry ny fandringanana. Amen. Ianareo no zanaky ny mpaminany sy ny fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny razanareo raha hoy izy tamin'ny Abrahama ary tamin'ny taranakao no hitahina ny fireny rehetra ambony tany. Andriamanitra rehefa nanangana ny mpanompony dia naniraka azy ho aminareo voalohany, mitahy ianareo amin'ny fialanareo rehetra amin'ny faratsianareo isam-batan'olona. Izay Jesosy rehefa maniraka ny mpanompony ampialanao amin'ny ratsy, ampalalanao ny fahamarinana. Izay na ny rano izy ny mpanompony. Izay no ny rano Jesosy ny mpanompony rehetra ety ambony tany. Fa misy ny mivadika, misy eny an-dalana miova le fampianarana. Indraindray azo ny avotomany devoly io olona io na le mpanompon'Andriamanitra. Indraindray tena hoe noho ny zava-misy eo amin'ny fiangonana ohatra dia lasa izany mivaona amin'le fahamarinana. Satria ohatra hoe te hanangana fiangonana izy malaza mahita ny namany dia lasa eo le fitsiritana, eo le fialonana. Reny zany dia fiasan'ny Satana daholo atonga le mpanompon'Andriamanitra hiala amin'le fahamarinana. Maro ny antsoiny tompo, misy tena antsoiny Jesosy anao ny asany nefa eny an-dalana eny miverin-dalana aloha. Ny miverin-dalana tsy voatery miverin-dalana tanteraka le olona fa eo ihany izy fa efa tsy antsoiny Jesosy. Efa eo ihany izy efa fombafomba satria tsika olombelona tsy mahita, tsika limitena ny fanahintsika tsy mahalala ny olo hoe efa tsy ao Jesosy na ao. Amen. Fa ny Jesosy no mahalala, fa tsika kosa nefa nomena fanahy mahafantatra. Rehefa tsika mangataka amin'ny Jesosy hoe raha matahotra anao ny ara-panahinao tsy ho very, satria raha mandeha amin'ny fiangonana tsy manome voninahitra azy ianao, fiangonana tsy manome voninahitra an'Andriamanitra, dia ho tavela ihany koa ianao raha tonga izy. Ka tsika zany mila manontany an'i Jesosy foana hoe mety aminao ve andehanako amin'ity fiangonana ty? Mety aminao ve Jesosy andehanako amin'ity fiangonana ty? Fa raha masontsika olombelona ihany mijery an'io dia tsy fantatsika. Tsy amin'ny nofo be tsika hijerentsika anazy dia hoitsika hoe ahoana iteneninanao fa tsy avy amin'i Jesosy io fiangonana io, satria nofonao ihany mijery an'ilay izy. Fa rehefa ianao tariny fanahy ambaran'i Jesosy ianao eo ampahafantarana. Halleluja. Misy sinina foana lalanao azy. Ka ao anatin'izay zany ten'Andriamanitra zay voaraintsika zay mino fa misy voaraintsika tao, misy nanandrivy antsika mitandrema amin'ny lalantsika, averin'ny tompo foana zay ary ny azotsika hoe ny herin'ny fanahy masina tahaka ny tamin'ny mpianatra teto. Azotsika ny herin'ny fanahy masina io dia sakrifisy, fandehanan'ny fahamasinana, fahamarinana tsy ho tafalatsaka amin'ny lainga ianao, satria eo foana manko no andavoan'ny Satana antsika le lainga, le teny alokan'ny vavantsika na miaraka amin'ny olona tsika dia tafalatsaka nandainga na tafalatsaka teny zavatra tsy tokony tenentsika. Be dia be zany fandrika ataon'ny Satana. Reny zany mila tandremantsika isan'andro raha te hahazo ny ositra, raha te hoe te hahazo ny fanahy masina feno iny tompo fanahy masina ianao dia mila miditra amin'izay dingana zay, mila manao an'izay dingana zay ianao. Ary ny virjina endra feno solokany dia mila amin'izay mihitsy, tsy hoe mijanona fotsiny amin'izao hoe efa zista mivavaka fotsiny ao dia mifadiana, fa misy sakrifisy atao ao ny amin'ny fahamasinana, ny amin'ny molotra, ny amin'ny maso, amin'ny sofina, ny amin'ny tongotra, amin'ny tanana. Reo zany mila isan'andro ianao mitandrina an'ireo. Amin'izay fotoana izay rehefa hitan'ny tompo ianao mihamasina fa masina tanteraka dia mirotsaka le fanahy masina. Ianao ihany mahita misy miova ny fiainanao aminao, ianao ihany mahita misy fiovana zany. Alleluia. Ary ao anatin'izay ihany koa mifameno foana manko io, mifameno. Mila ianao zany mivavaka. Raha handresenao ny devoly zany vavaka tsy mijanona. Misy fotoana ianao manao repos, tsy mandany zay manao repos ianao.
un jour 2 jours afaka manao repos anao. Fa mila mitohy anao mivavaka. Mitohy tsy hoe janonao amin'ny trano ihany. Misy le mivavaka mitohy anao anaty trano, misy na eny an-dalana afaka mivavaka foana. Tsy zavorovanao zany tenanao, fisainanao, tsy zavatra tafiditra ao anatin'ny fisainanao, tsy zavatra tafiditra ao anatin'ny fonao any, satria reny le zanatsipika alefany. Zanatsipika alefany amin'ny fisainantsika, alefany anatin'ny fotsika. Reny arovantsika io. Zay mahatonga antsika mila mivavaka foana. Arovantsika tsy ho tafiditra le zanatsipika. Ka tonga le zanatsipika alefany dia miverina fotsiny le tsy mahazo antsika, tsy tafiditra antsika le izy. Satria tsika feno vavaka, satria tsika feno fanatrehan'ny Tompo. Amen. Zany le sacrifice. Na any am-piasana ianao mivavaka foana, any anatinao any. Sacrifice isan'andro. Eo manko tsy vitan'olona satria le izy tena ady ny fiainana maha-kristiana. Fa raha tianao Jesosy dia vitanao zany satria ao ny fanahy masina manampy antsika. Alléluia. Amin'izay fotoana izay faly Jesosy mahita anao. Faly Jesosy mahita anao dia tonga izy mamangy anao, tonga izy manositra anao, tonga izy manome fanomezam-pahasoavana vaovao anao. Amen. Tiako izy zay tia ahy. Tiako izy zay tia ahy izy. Zay tia azy no tiany. Fa raha tsika manala baraka ny anarany, ahoana zany no itiavan'i Jesosy atsika? Fa raha tiantsika zany izy dia manao an'izay sitrapony zay tsika. Amen. Isan'andro vy mitsy zany le izy hoe fiainana mitsy le izy. Isan'andro. Fa rehefa avy eo ny zatra foana. Zatra anao mihazatra. Zay le hoe mifakazara amin'ny tsy to dia hiadana anao Joba ny teny zay. Mifakazara aminy ianao miresaka. Ampandrosoy foana eo ianao ohatra trano avy Jesosy araka isakafo aminy. Jesosy andeha voaka. Ndaovy namana mitsy zany satria Jesosy dia namana. Hitanao amin'izay le fiovana amin'ny fiainanao. Hitanao mihafalifaly foana ianao. Hitanao manomboka misondrotra ny ara-panahinao. Halleluja. Ary mila ianao mivavaka. Misy ny vavanao maraina moa mety miasa fa le hariva manao sacrifice ianao ohatra 3 fois par semaine mivavaka hariva jusqu'à marainandro. Sacrifice daholo zany. Satria ny ampilatsaka an'iny fanahy masina iny hoe toetra ao anatinao dia hoe ho tanteraka le zavatra tenenin'ireo ary ho tanteraka le fankatoavanao hoe ankatoanao a Jesosy, anao an'izay zavatra zay Jesosy dia amin'ny alalan'ny vavaka tanteraka azy. Fa satria ny herinao tsy havitan'io fotsiny fa le vavaka ataonao mangataka ny fanahy masina anao, hanampy anao hanatanteraka an'ireo le zavatra rehetra voalaza teo dia amin'izay fotoana izay manampy anao Jesosy. Amen. Fa tsy hoe miteny fotsiny anao ataoko ireo tsy vitanao ireo raha miherinao fotsiny. Tsy vita raha miherintsika. Fa mila feno fanahy masina tsika. Soratsika ny Tompo amin'ny teny ka mangitaita dia mbola misy ny fotoana mangitaita foana midira amin'ny fahamasinana. Fa zay tsy manam-pahamasinana izy Tompo dia tsy ahita azy. Raha tsika tsy manana fahamasinana, tsy mandeha fahamasinana, tsy ahita ny Jesosy, tsy ahita azy. Fa zay manam-pahamasinana azy Jesosy no ahita azy. Halleluja. Mila sacrifice tsika zany Tompo. Ka hivavaka tsika voalohany indrindra aloha dia araka ny teny teo dia mila tsika aloha mibebaka aloha tsika ao anatin'izay satria araka ny teny Petera teo hoe aleon'ilay olona misafidy izao fiainana izao. Misafidy an'i Barabasy no misafidy an'i Jesosy. Aleon'olona izao tontolo izao. Ka mety amintsika zany mety hoe misy zavatra mbola
tao anatin'izay tsika mbola miaina mifanao zao tontolo zao, mbola misy zavatra manakasakana antsika, mila hibebahantsika ary hialantsika tanteraka fa ao anatin'izay Jesosy no mandrotsaka ny fanahy masina amintsika. Amen. Ifona aloha tsika hibebaka. Mety ianao ary nanomboka ny sarantsika teto mety tsy nibebaka, mety tsy nivavaka. Fahotana amin'izay fotoana izay. Fahotana raha tsy namaky Baiboly, tsy nibebaka, tsy niresaka amin'ny Jesosy tsika. Fahotana. Mila hibebahantsika zany. Mila hifonantsika amin'ny Jesosy. Tsika zany mila règle foana ny fiainantsika amin'ny Jesosy isanandro. Mety tafatenin'olona tsika tamin'ity androandroany ity. Mety tamimaly, mety tsy fantatro oviana fa tsy nibebaka tsika nefa. Fa juste fotsiny tsika dia efa nandefa hoe normal fotsiny zay. Non, tsy izay le izy. Fa raha vao nisy fahotana tafiditra tonga dia mandohalika mibebaka anao na 5 minutes aloha. Na ohatra hoe na any ampiasana anao zavatra nandalo anao tamin'ny fisainao dia efa mifona malaky anao anatinao any. Amen. Le fibebana zany minitra segondra. Le fibebana tsy voatery hoe miandry za tonga any an-trano. Ny fibebana na iny an-dalana afaka mibebaka fiainana le izy. Ka andao tsika ifona amin'ny Jesosy ianao, ifona amin'ny tompo ianao. Raha misy zavatra ka tsy nety tsapanao dia avy eo angataka ny fanahy masina antsika rehefa avy mifona. Mba ho feno fanahy masina Jesosy ianao ary angataka ho fenoiny Jesosy. Hery ositra vaovao angataka antsika le fanahy fiton'Andriamanitra. Le fanahy fiton'Andriamanitra ameno antsika, anampy antsika andeha amin'ny fahamasinana. Halleluja. Mba ho sorany Jesosy tsika. Mba tena hoe tsika hanana vy fiainana miaraka amin'ny Jesosy isanandro. Tsy mila baikony iza tsony fa tena hainao fotsiny manao sakrifisy ny tenanao. Jesosy zao te handeha amin'ny fahamasinana. Jesosy zao te hitanao. Jesosy zao te ahazo ny herinao dia ny fanahy masina, ny onction-nao, ny ositranao mihitsy ny ilaiko Jesosy eo. Amen. Ka te handeha araka ny sitraponao a Jesosy fa omeo a Jesosy ny hery mangahitahitary havana. Tsy tsika eapotony indray no tsy handray. Amen. Ny olona lavitra indray no mangetaeta. Misy ny olona no zao tsy manana internet, tsy manana wifi, tsy afaka mivavaka miaraka, tsy afaka maheno tenin'Andriamanitra. Fa ianao iza mbola afaka miheno tsika, mbola afaka mandre tsika. Halleluja. Ka aza raha tena mihitsy zany ny teny rehetra voarainao, ny teny tonga aminao, aza atao sangisangy, aza atao hoe juste hoe nandalo fotsiny dia vita. Fa manaova dingana ianao, mandeha tsikelikely, tsy vitanao eno izy rehetrarehetra ho vitanao. Fa na za zany manao dingana hoe izao indray tsy tiany Jesosy, ahoana koa naovako an'ity Jesosy ampio aho. Manampy anao Jesosy hitany le fitiavanao azy, ny fitiavanao azy dia manampy izy ahatonga anao amin'ilay fahamasinana, ahatonga anao amin'ilay dingana izay tadiaviny aminao, hanosorany ianao. Amen. Le ositra dia ilay diluile. Afenao ny diluile io satria ilay virgina endry nisy solika tao amin'ny riavana, nitahiry ilay solika izy ireo. Ka atahirizatsika ny solika io fandehanana amin'ny fahamasinana. Tsy hoe androany ianao masina, rapitsy ianao manao ny ataonao indray dia very daholo izay rehetra voarainao teo. Very tonga dia miala. Mameno indray mandeha zéro indray ianao. Fa io mila mitohy le fiainana miaraka amin'ny Jesosy. Vao hitanao ny zavatra tafiditra mibeba malaky ianao, iny no manampy anao na mangataka ny rano Jesosy. Fa io ianao avy ny vavaketo ohatra ianao, avy eo amin'izay ianao miteniteny izay tianao tena ohatra hoe miantso olo ianao, zao very daholo ny raha voarainao teo. Tsy ho azonao mihitsy le hery ny fanahy masina. Fa le izy vy sacrifice totalement manaiky an'i Jesosy. Zay le hoe any Jesosy zato isanjato ianao. Tsy tenena fotsy hoe anao za Jesosy,
tia manolo tena ho anao tsy izay fotsiny tsy mijanona eo hoe tenena fotsiny fa tena iainana. Zay le izy iaina. Izy zao namako anankiray ny Madagasikara izy tirano tena mangetaheta izy. Zaho izy tena mangetaheta. Tena tia andeha amin'ny fahamarinana, fahamasinana. Misy etaeta be izy atao anaty. Zay etaeta zay Jesosy mikasika anao. Tena tia andeha izy amin'ny fahamarinana sy fahamasinana. Raha na eny ny fijorombela izy zaraina tamina dia zaraiko tamina dia tena mangetaheta izy tadiny Jesosy. Halleluja. Nefa zaho izy mivavaka. Hitantsika amin'izay zaho izy makany am-piangonana fa hafa mihitsy ny zavatra teneninao. Zay le fitoriana ny fahamarinana ny azo fijalian Jesosy. Le reharehantsika Jesosy eo izy tsy nandeha hoe anakaiky anahy fa andeha izy hitady Jesosy. Zay ny teny. Zaho izy hitady Jesosy tahaka tadiavin'i Jesosy hitadiavako an'i Jesosy. Zay ny tadiavin'i Jesosy amintsika. Hitady azy amin'ny fotsika rehetra anaraka le etapy hidiranao ny fahamasinana tanteraka. Zaho izy hitokana mihitsy izay hitady Jesosy. Zay dingana zay tadiavin'i Jesosy voalohany amintsika. Amen. Satria teny mihitsy aza miankina amiko satria zaho mpanompo mpiasa fotsiny ao ampiasain'i Jesosy. Fa ny tiany Jesosy itsika zanany anakaiky azy, itsika zanany hitady azy. Amen. Manontany azy. Enao mamaky Baiboly mivavaha. Zaho izy anomboka hitokana hitady an'i Jesosy izy. Halleluja. Mivavaka antsika aloha ifona amin'ny Jesosy tsika. Zay rehetra tsapanao hoe tsy mety tao aminao ibebao amin'ny Jesosy araka izay voalaza rehetra Hindrandra malalo izay manantona anao Jesosy. Elinay izany teninao izany Tompo malalo. Elinay izany teninao izany Tompo malalo. Ka indreto izay Jesosy manantona anao mifona. Manantona anao mibebaka Jesosy. Atria mpanota tsy mendrika Jesosy. Mpanota tsy mendrika zay Jesosy. Mifony izay Jesosy ho fanadinay amin'ny teny Jesosy. Dia mbola manamafy ny fona izay Jesosy. Mifony izay raha mbola misafidy izao tontolo izao. Mifony izay Jesosy raha mbola nofonay no manjaka. Mifony izay Jesosy raha tsy mahavita manao ny sitraponao. Mifony izay Jesosy raha tsy mahavita na mamaky ny teninao, mandinika ny teninao. Mifona dada malalo. Mifona eto anatrianao Jesosy. Ny tsy fahavitanay mivavaka. Mifona Jesosy. Ny amafisany fona io Jesosy ibebany eto anatrianao. Jesosy te ala amin'ny ratsy tanteraka izay. Jesosy te andeha amin'ny fahamarinana, fahamasinana izay. Jesosy mifony izay. Ty ovy izay Jesosy. Ty ovy izay Jesosy. Maloto izay Jesosy. Maloto izay Jesosy. Jesosy ndreto izay manatona anao. Ndreto izay manatona anao. Jesosy mangetahety izay. Mangetahety izay Jesosy mifanainao masina. Nefa tsy vita ny herinay izany Jesosy. Tsy vita ny herinay izany Jesosy. Fa milanao Jesosy hiditra amin'ny fiainanay. Anadio anay tanteraka. Anafaka anay Jesosy. Mifony izay. Ny amin'ny teny rehetra no teneninay Jesosy. Ny teny rehetra tafaloaka ny molotronay Jesosy. Ny teny olona nanaratsy olona. Fosafosa. Laingalainga. Resadresaka fandanim-potoana. Mifony izay Jesosy. Ny fotoana nay lany amin'ny resaka. Ny fotoana nay lany amin'ny fitsikerana. Mifony izay Jesosy.
mifony eto anaty anao, mifony izay Dado, mamindrafo Jesosy, ny amin'ny fisainanay Jesosy, amin'ny fisainanay io maloto, amin'ny fisainanay Jesosy feno loto, mifony izay Dado, mifony izay Dado, mibebaka izay Jesosy, maloto ny fisainanay, zany tsy ahitana ianao Jesosy, araka ny teninao Misaia 5:20 dia ny tenanao fa ny hevitra mampisaraka anay aminao, dia ny fahotanay Jesosy, koa mibebaka izay Tompo, mibebaka satria te handeha amin'ny fahamasinana, mifony izay Jesosy, ny amin'ny fijerinay maloto Jesosy, indraindray izay mijery olona dia mankahala, mijery olona izay dia misy fialonana, mijery olona izay dia misy fitsikerana, mifona Jesosy, mifona amin'io masoko, ny amin'izay Jesosy, ny jeren'io masoko, na teny an-dalana ary Jesosy malalo, nisy olona voajeren'io masoko Jesosy, ny amin'ny fitanjana, ibebako eto anaty anao, ifonako eto anaty anao, mifona ihany koa Jesosy, ny amin'ny sofoko Jesosy, ny hira rehetra tafiditra amin'io sofoko, eny sofoko, ny teny tsy mahavoka-tso rehetra tafiditra amin'io sofoko, ibebako eto anaty anao, ifonako eto anaty anao, mifona izay Jesosy, mifona izay Dada malalo, ibeba ianao, mifonao amin'ny Jesosy, ny momba ny tenanao rehetra, mba hanadiovan'i Jesosy androtsahany fanahy masina amintsika Jesosy, mifona izay, mifona Jesosy, mifona Dada malalo, mifona amin'ity nataony ity tanako, mifona amin'izay rehetra nyraisin'ny tanako, mifona Jesosy, ny tananay malaky miantso olona, ny tananay malaky miampanga olona, mifona fa maloto Jesosy, mialatralatra madinidinika ataon'io tananayo, mibebaka eto anaty anao, mibebaka eto anaty anao, mifona eto anaty anao, mifona Jesosy, mifona Tompo, ny amin'ny alehan-tongotro Jesosy, tsy nanomevonahitra anao, mifona Jesosy, ny amin'ny alehan-tongotro, nanalabaraka ny anaranao, mibebaka eto anaty anao, mibebaka eto anaty anao Jesosy, mifona izay Dada malalo, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, ny ao anatin'ny fonay Jesosy, fendrombaka, fiatsarambela ty, fialonana, fankalana, ty fitiavana, mibebaka eto anaty anao, mibebaka eto anaty anao, mifona Jesosy, mifona Jesosy, mifona zay Dado, mamindrafo aminay, mamindrafo aminay, mamelany elokay, mifona Dado. Oyasieka riabashika baba, oyasieka riabashika baba, oyabashika riabashika, mifuna zay Jesosy, mifuna zay Jesosy, mama de meretera, mifuna zay Jesosy, mama de falalana, mifuna Jesosy, fa mbola nofonay no manjaka, ny nofonay io no manjaka Jesosy, ny amin'ny fitiavan-tena, tsy mahafoy izay na mifadiana, tsy mahafoy izay Jesosy na mivavaka, tsy mahafoy fotoana izay torimasonay no be, mifony izay Jesosy, mifony izay Tompo, nefa izay dia mangetaeta ny fanainao masina, nefa izay dia mangetaeta ny hitanao, nefa mifomba ahoana Jesosy, zary Jesosy, mbola tsy manderaka sitraponao, mifony izay Dado, mifony izay Jesosy, halleluja, sotra Jesosy, sotra Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Angataka ny rano Jesosy alohatsika. Angataka ny rano Jesosy. Diova amin'ny rano Jesosy ny tenanao. Ny rano Jesosy anadio ny tenatsika. Anadio ny tenatsika tsirairay avy. Alléluia. Ampiaro ny rano Jesosy. Anala ny tasitasy rehetra hitatsika lehilahy teo noho ny fijereny vehivavy mitanjatanjaka, dia iny fisainany iny fotsiny dia efa tsy natafiditra anazy ka mila diovitsika amin'ny rano Jesosy hiala izay rehetra amin'io fisainantsika, fisainana maloto rehetra raiky tapisaka ao, diovy amin'ny rano Jesosy, ny maso, ny lela, ny tanana, ny tongotra, ny fo, diovina amin'ny rano Jesosy, alohan'i Jesosy hiditra amin'ny fiainantsika, alohan'i Jesosy hirotsaka ampirotsaka ny fanahy masina, dia mila tsika mangataka ny rano Jesosy. Halleluja.
Jesosy manala mangataka ny ranao zay Jesosy, ny ranao Jesosy anadio anay, diovy amin'ny ranao zay Jesosy, diovy amin'ny ranao, ny ranao Jesosy manadio ny fisainanay, ny ranao Jesosy manadio ny fisainanay, ny ranao manadio ny fisainako, ny ranao manadio ny fisainako, ny ranao manadio ny fisainako, raisy tsirairay ny tenanao Jesosy, diovy amin'ny ranao ny fisainako, diovy amin'ny ranao ny fisainako, diovy amin'ny ranao Jesosy feritreretako, diovy amin'ny ranao Jesosy, ny ranao manadio ny fisainako, ny ranao manadio ny fisainako, ny ranao Jesosy manadio ny fisainako, ny ranao Jesosy manadio ny fisainako, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadio ny fisainako, hiala ny loto rehetra, hiala Jesosy, zay rehetra loto raiky tapisaka amin'io fisainako io, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadio ny fisainako, manadio feritreretako, ny ranao Jesosy, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, diovy amin'ny rano Jesosy ny fisainanao aloha, ny fisainanao aloha diovy amin'ny rano Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, ny ranao manadio ny fisainako, ny ranao manadio ny fisainako, ny ranao manadio ny fisainako dato, diovy amin'ny ranao ny fisainako, esory ny loto rehetra, esory Jesosy ny fisainana rehetra tsy avy aminao, diovy amin'ny ranao dato, diovy amin'ny ranao ny fisainako, diovy amin'ny ranao ny fisainako, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao ny fisainako, ny fisainana rehetra tsy avy aminao, diovy Jesosy, esory Jesosy, esory ny fisainana rehetra tsy avy aminao, esory ny fisainana rehetra tsy avy aminao, esory ny fisainana rehetra tsy avy aminao, esory Jesosy, foka ny rano manadio ny fisainanay, manasa ny fisainanay, ho afaka loto rehetra, ho afaka tasy rehetra amin'io fisainako Jesosy, hiala amin'ny fisaintrainana ratsy rehetra, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, mikorina amin'ny fisainako, mikorina amin'ny fisainako, mikorina amin'ny fisainako, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, rababababa, shirararara, diovy amin'ny rano Jesosy, diovy amin'ny rano fisainanay, diovy amin'ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio ny fisainanay, manadio ny fisainanay, miala fisainana maloto rehetra, miala ny flesy rehetra lefa satana amin'io fisainanay, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, kayabashe karababababa, shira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 , oriabase karababababa, shirararara, hallelujah. Diovy amin'ny rano Jesosy koa ny lelanao izao fotoana izao, ny lelanao diovy amin'ny rano Jesosy, Jesosy diovy amin'ny rano ny lelanay, diovy amin'ny rano ny lelanay, diovy amin'ny rano ny lelanay Jesosy, hiala ny lelanay miteniteny foana, ny molotra miteniteny foana, mahatonga anay Jesosy tsy handeha amin'ny fahamarinanao, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, satria ny rano Jesosy anadio lelanao io, ny rano Jesosy anadio ny lelako, hanala ny lelany menarana rehetra, ny rano Jesosy, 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 manadio ny lelako, ny rano Jesosy, manasa ny lelako, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry, manadio ny lelako, manasa ny lelako, miala ny lelany menarana, miala ny lelany satana rehetra, ny rano Jesosy, ny lela mandainga, ny lela mamitaka, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry, manadio ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano Jesosy, manasa ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio ny lelako, manasa ny lelako, manala ny lela, ny lelany menarana rehetra, ny lela mandainga rehetra, ny lela mamitaka rehetra, miala amin'ny lelako io, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio ny lelako, manasa ny lelako, rabashirarararara, oriabaseka rabababababa, oriabaseka rababababa, haleluya. Amin'izao fotoana izao, diovy amin'ny rano Jesosy ny fonao amin'izao fotoana izao, ny fotsika ho entika amin'ny Jesosy, ho dioviny amin'ny rano, ho dioviny amin'ny rano.
Jesosy malalo diova amin'ny ranao ny fonay diova amin'ny ranao Jesosy angatao amin'ny Jesosy ho fonao satria avy amin'ny fotsika ny voany ratsy rehetra diovy amin'ny rano Jesosy ho fotsy angatsakatsaka ny fonao Jesosy diova amin'ny ranao ny foko diova amin'ny ranao ny foko diova amin'ny ranao ny foko Jesosy diova amin'ny ranao ny foko iala ny fiatsaram-belatsy iala ny fahatezerana iala ny fialonana iala ny firariana ny ranao Jesosy manadio ny foko manasa ny foko ny ranao Jesosy lairan zanakondry manadio ny foko ni ran Jesosy manadio ny foko manasan foko ni ran Jesosy manala ny tasy rehetra manala fatezera manala fialona manala friariana ni ran Jesosy manadio ny foko angarahara ny foko adio ny foko azava ny foko iala ny ratsy rehetra amin'ny foko ni ranao Jesosy ni ran Jesosy mahery manadio ny foko manasa ny foko ni ranao Jesosy lai ran zanakondry kera mashera baba ni ranao Jesosy atsoina Jesosy anadio ny fonao aza manaiky raha tsy dioviny Jesosy ianao ni ran zanakondry mbola mikorina manadio azy ianao diova amin'ny ranao Jesosy ny foko diova amin'ny ranao Jesosy iala ny zanatsipika rehetra lefa ny satana ni ran Jesosy manomboko zao ny foko dia ny marina ny jakato ny foko ni ran Jesosy manadio ny foko manasa ny foko ni ran Jesosy manadio ny foko manasa ny foko ni ran Jesosy ni ran zanakondry manadio ny foko manasa ny foko manadio ny foko ni ran Jesosy diova Jesosy ny fonao am'izao ora zao ni ran Jesosy anadio ny fonao ni ran Jesosy anasa ny fonao eto ny rano mikorina ny rano mbola mikorina amin'ny kisenao dioviny Jesosy iala ny fahatezera rehetra iala ny fiatsaram-belatsy rehetra iala amin'ny anarany Jesosy ni rano manadio ni rano manafaka ny fotsika io fotsika maloto io ni ran Jesosy manadio ny oliavana rainao le mora tezitra ianao le mora kivy ni ran Jesosy antsoy fa manadio anio ho tsapanao misy ny fahadiovana amin'ny fonao io tao anatin'izany ao moramora tezitra nahoana na tonga ny fahatezerana ianao tonga dia misandroatra tonga le zavatra tonga dia ianao tezitra tonga dia ianao miala tonga dia ianao metsara velatsiony noho ny ola reny le fo maloto atsoy ny ran Jesosy fa ny ran Jesosy manadio manasa io ran Jesosy io liavana tsy mazaka anao vao maheno teny dia marary ny fonao tao anatin'izany koa fa afaka satria napiasa ny ran Jesosy halleluja atsoy anadio ny fonao ni ranao Jesosy manadio ny foko ni ranao Jesosy manadio ny foko manasa ny foko ni ran Jesosy ni ran zanakondry manasa ny foko manomboka zao adio mazaka ny zavatra rehetra tsy mora tafitohina ni ran Jesosy ni ran zanakondry manadio ny foko atsoy ny ran Jesosy miantsotso mitsy ianao mitsangana ianao atsoy ny ran Jesosy ni ran Jesosy manadio ny foko manasa ny foko ni ran Jesosy ni ran zanakondry manadio ny fonay ny ran Jesosy ni ran Jesosy manadio anay manasa ny fonay manasa ny fonay ni ran Jesosy hallelujah mbola ao anatin'izay ihany tsika mikataka ny ran Jesosy anadio ny masontsika
Ny masontsika ho diovin' Jesosy. Ny masontsika ho diovin' Jesosy. Halleluja. Atsoiny rano Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy manadio ny masoko. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy manadio ny masoko. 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 Diovy ny masoko Jesosy. Diovy ny masoko Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy manadio ny masoko. Ny ranao Jesosy manadio ny masoko. Ny ranao Jesosy manadio ny masoko akavia kavarana. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Manadio masina. Manadio ny masina. Ranao Jesosy. Manala ny kirana rehetra. Manala ny kirana rehetra. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Atsoy ravana. Atsoy ranao Jesosy anadio ny masinao io. Iala ny kirana satria masinao mila misokatra. Mila mahita fahitana. Mila manofy. Mahita ny Jesosy. Mila mahita misy revelation ty Jesosy ambara aminao. Nefa ny masinao maloto. Diovy amin'ny rano Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Ny rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Manadio ny masoko. Manasa ny masoko. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Kurina masoko. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Kurina masoko. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Nyala ny kirana rehetra. Nyala ny loto rehetra. Nyala ny masoko akavia kavana. Nyala amin'ny anaran'i Jesosy. Ny raha Jesosy. Ny raha Jesosy. Manadio ny masoko. Kama nokizao ny masoko dia masina ho an'i Jesosy. Ny raha Jesosy. Ny raha Jesosy. Manala ny maso tsizy rehetra. Manala ny maso rehetra. Manala ny maso tsizy rehetra. Nyala. Ny raha Jesosy. Manala manitsakitsana. Ny raha Jesosy. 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 Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Kera babo. Ny raha Jesosy. Ny raha Jesosy. Manadio ny masinay. Manadio ny masinay. Ny ranao Jesosy. Manala ny kirana. Manala ny loto rehetra. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny raha Jesosy. Ny raha Jesosy le mahery. Mahery ny raha Jesosy riavana. Manadio ny raha Jesosy. Hadio ny masinao. Oh yabaseka re babo. Ny raha Jesosy. Ny raha Jesosy. Manadio ny masinay. Manadio ny masinay. Manala ny kirana. Manala ny tasy. Manala ny loto. Ny raha Jesosy. Ny raha Jesosy. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Manadio anay. Manadio ny masinay. Manadio ny masinay. Manasa ny masoko. Manasa ny masoko. Manasa ny masoko. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Ka ny masoko hita ny voninahitra ao Jesosy. Ny masoko hita zava-baovao lanitra Jesosy. Iala ny loto rehetra. Iala ny loto rehetra. Halleluja. Halleluja. Amin'izao fotoana izao tsika nadio ny sofintsika. Ny sofintsika ihany koa diovy amin'ny rano Jesosy. Iala zay rehetra tafiditra amin'ny sofintsika io. Halleluja. Jesosy malalo. Diovy amin'ny ranao ny sofinay. Diovy amin'ny ranao ny sofinay. Ny sofiko Jesosy. Akavia kavanana. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manala Jesosy ny bouchon rehetra. Manala ny bouchon rehetra amin'ny sofiko io. Ka tsy henoko ny feonao. Miala tao ny bouchon maloto rehetra. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy kurina. Rano Jesosy kurina. Rano Jesosy kurina. Ham sofiko. Ham sofiko. Ny rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Ny kurina amin'ny sofiko. Ny kurina amin'ny sofiko. Ny kurina amin'ny sofiko ny rano Jesosy. Ny kurina amin'ny sofiko ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny kurina amin'ny sofiko. Chiariaba shera baba. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Kurina amin'ny sofiko. Kurina amin'ny sofiko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Kurina amin'ny sofiko. Kurina amin'ny sofiko. Chiariaba shera baba. Chiariaba shera baba. Oriaba shera baba. Appelle le sang de Jésus. Appelle pour te nettoyer. Yariaba shera baba. Ni rano
Jesus, ira Jesus, mana Judy Sufko, mana Judy Sufko, mana Sa Sufko, irano Jesus, mana Judy Sufko, akavia kavala, ira Jesus, yariaba sekara baba, ira Jesus, mana Jusufko, yararararararabo sekara baba. Yara baba, ora baba, irano Jesus, kurire tozo, kurire tura Jesus, yara baseka dia baba, ora baba, shararara, yara, ori basiera baba, salatingas of Jesus, you have run Jesus. Maria Basiera Baba, tu vas raro Jesus Tanana, tu vas raro Tanana, tu vas raro Tanana, tu vas raro Jesus, Jesus, Vala Judy Tano, Ira Jesus, Sergio Tano, Jesus, tu vas raro, Irano Jesus, Sierra Basiera Baba. Ora baba basere ora baba basere ora baba basere ora baba basere appelle il est là ora basere baba atira Jesus yama atira tatera ora basere oh ya baba sere ki avrano Jesus ki avrà Jesus tutto Jesus balut tutto Jesus tu avrano Jesus kayo mo shegari baba tu avrano Jesus tutto tu avrano Jesus yari amasheka da baba tu avrano Jesus tutto tu avrano Jesus le rasala kuchi oh ya baba ira Jesus sarà tiwano softoso era Jesus sarà tiwano softoso il la resa dell'adio che Dio mosera baba oh baba sekara baba le sa de sesi metla il la resa dell'adio le sa de Jésus télétoile para tiwano race softoso utsaparo bit Jesus kurina wadatino lukare bluatika ade fultika tuvu Jesus brad baba sekara baba oh baba sekara baba ada Julia kanzutika ni fitika utuvu Jesus brad Hallelujah. Soto Jesus. Oh ya baba sutu ranji sutu kamzo kutozo. Ana diune na tika. Misa matata fito na tika msakafu. Na sakafu antika. Ni ranji sosa na tiu. Sutu imanje sosa mzo kutozo. Anala ana diune na testa antika. Ira Jesus ni kodre yetu ni pisreta da fitane na tika misna melala sakaf da fitane na tika sana ni ra Jesus na tio sa dem softozo so train ra Jesus am softozo so train ra Jesus para diwa na ushara baba shara oh ya ba shakara baba shida da ra do Jesus so tuko ra do Jesus so rano Jesus so tuleni rano Jesus hada tuni tena nae hada satena nae so tuku rano Jesus so tuku
Irado Jesus, Sutukurado Jesus, Irado Suture, Irado Suture, Suture, Irado Jesus, Yayaba Sekara Baba, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, here to Rasana Kuti, here to Rasana Kuti, Funda Natiwano, Funda Nasano, Anasano, Anala Nutreto Natiko, Yaretna Reto Mafkafno Natiko, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Mana Tida Natiko, Nyafkafka, Ni Pumo, Ni Fatra, Ni Radze Sosutuko, Ni Kurina, Anenat Tanstenko, Ni Radze Sosutuko, Am La Musra, Am Tola da Musra, Ni Tola la Regia, Sereta Misaretra, Ni Radze Sos, Tierra Baba. Tierra Gloria Vasika Baba. Gloria Baba. Ora Baba, Sukurado Jesus. Sutukurado Jesus. Yadia Basakaria Baba. Ora Baba Shera. Sutukurado Jesus. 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 What a rubber shatter Baba. Here of a shatter of a shatter. Sutukurado Jesus. Sutukurado Jesus. Sutukurado Jesus. Sutukurado Jesus. Baba. Sutukurado Jesus. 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 Ikurina de that. Yaga what you back here by Sheka Baba. Yera Baba Sheka Dada. Ora Baba Sheka Dada. Sutukurado Jesus. Sutukurado Jesus. Il est là le Saint-Esprit. Baba. Oh, yes, you be Saint-Esprit. Oh, yeah, Baba. Oh, Baba, Kataka fanay masina tsika hidreto fanay masina tetsika fanana tena tsika teo katao zao fotoa zao fanay masina atsoy fanay masina fa bagy anao abagy tsika fanay masina azabashera tina fanay masina idina fanay masina natikana idina fanay masina beno day Jesus fanay masina
Father, baslo varantiana. Father, baslo vida dose. Father, baslo vida dose. Takada sura non piano tatato. Vida dose tata banano. Vida dose. Father, baslo. Tenere me Father, baslo. Shara baba baba. Oh ya baba baba. Shara la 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 la. Oh, dia masih kali posisi ada baba. Tidak pada masuk. Ayeta ayeta. Ayeta ayeta no se pada masuk. Ayeta ayeta no se pada masuk. Birucam dai pada masuk. Birucam dai pada masuk. Mentira farei bastro, mentira farei bastro, mentira farei bastro. Suka fontanaro, ya jaja Jesus. Aria tui farei bastro, fai ruta camno farei bastro, eto farei bastro, ruta camno, nero farei bastro, softoso, farei bastro. Tira farei bastro, tira farei bastro. Tira farei bastro, tira farei bastro, tira farei bastro, tira farei bastro, tira beroda, tira beroda, tira beroda, shaba ba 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 ba. Oh yabasia karaba shikaraba ba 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 shikaraba ba ba. Oh yabasia karaba shikaraba ba ba. Oh yabasia kariabasia da da da. Tira farei bastro, oh yabasia kariabasia da ba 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 ba. Da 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 da. Farei bastro. Farei bastro, vida dose farei bastro, vida dose farei bastro, eu vou chegar e vai chegar Maria. Vida dose farei bastro, vida dose farei bastro, mentira farei bastro, medo saraco, fenuz é tata banano, fenuz é estaca tira da fora, estaca tira da fora, estaca tira da fora, mentira farei bastro, mentira farei bastro, mentira farei bastro. Mentira farei bastro, mentira farei bastro, mentira farei bastro, mentira beroda, mentira beroda, mentira beroda, mentira beroda, mentira farei bastro, mentira farei bastro, mentira família nossa, feliz farei bastro, ora bastro, carababa, mentira farei bastro, beroda, vida dança. Farei bastro, vida dose farei bastro, vida dose farei bastro, vida fa feruda, pajeta yetano, vida dose, felice farei bastro, farei bastro, tira beroda, tira beroda, tira beroda, tira beroda, tira latina, tira farei bastro, afi farei bastro, afi família nossa, vida dose, vai da dose, vai deitar yeta dose, tira farei bastro, bastro, tira farei bastro, bastero, mentira farei basta, a beira da bagueta yeta dose, fedure farei faieteira, fala nada, faz a batera, faz irata vida dose, mentira farei basta, a beira dai, te virarei não te sosrati pa beira dai, a fi farei basta, fedui di afnose, fedui di ustose, fedui se farei basta, di ustavem no, di lui la fem no, farei basta mentira beira dai, fedui se carababa, fedui se farei basta, fedui se sta cantira dai di guarda, vida dose, fedui a dose,
sai auka justo auka derro itra beronai vitira farai bastro vitira beronai oria baste karia baba vitira farai bastro vitira dato ya baste karia Tira farai basto, vitira farai basto, vitira beroda, fatto cerebro, farai basto, vitira beroda, feruia doce, madu kamluana, atare faradire, farai basto, mirado, vise, babeduana, ferua doce, Magita yeta la yafu, magita la ustrave mnaudado, usurze farai bastro, auke non amen, auke non itin, auke non attacca, farai bastro a fi, vitira verone, vitira farai bastro, vila dauvise, babe duanai, feruia não se farai bastro, vitira verone, bastia cardiastiara. Oria bastia cardiastiara. Vitira farai bastro, vedui se charreta miserai, vedui se farai bastro, cadiafro vitreto, di gusto vitreto, di divino verone, adusta er fofo femno, ustra fofo femno, oria bastia caria baba. Oh yabasia karaba baba. Yera basie karaba baba shira ra. Oh yabasia karyada basie karaba baba shira. Oh yabasia karya basie karaba baba. Vitira farai basro. Abero dai. Itele dai. Farai bastro, miradause, affattore brose, miradause, bageta yetano, vitira verone, miradause, caria bashira, oh yabasia caricoschi, rabassi carababa, oh yabasse carababa, farai bastro a viva meno, Yaria seka raba, Oria baseka raba baba, Aria baseka raba, Oria baseka raba, Etu no farai bastro, Babe dua raiano, Oka tutapa riaze, Fatera o fero, Feru se farai bastro, Oria baseka raba, Baita wa sulla manuita da kaji karge ma shekara baba shekara manuita da kaji pada beta itara da kaji nula na krai shara baba shera baba ya rabase la robe e fama numana na kantu tikantu le robe ta robe adapte biasa ya zendi bara bota di kuronda tika bara bota de kantu tika bayita ya zendi sitakuletea famisula barambeta nyakanzu tikato babeta traditara da kanzu wanaterba rotara da kanzu ke rabasheka baba shara de sota fare basiro ya baseka baba rabaduya tratika diatika rabaduya tratika agera kasita kuna demati Jesus
Yabasina tradisi. Teu vita ni robti. Itubu ni koronda ti. Sharabababa. Ori abasieka rabababa. Shera rarara. Para ibasino pelo ya tradisi. Shera bababa. Shera rarara. Yera basieka rabababa. Shera rarara. Yera basieka rabababa. Shera rarara. Aita cara del robti variasa rida. Itu ruka cara be. Ini sarda be. Shera baba. Shera rara biade tikan kurona tika wadancho. Biade tikan kurona tika wadancho. Upadia kidam tika jadi. Ya rama shekara baba. Rama shekara baba. Shera rara. Adatir barau tarara kantu. Itu ada usat. Rama duso tarero. Baduso tarero. Yang fama sidana. Yang fama sidana. Haleluya. Sota fare mati. Shera rara baseka rababa. Shera rara para basro afi. Para basro bitira. Abenua dai, bitaria dai. Para basro afi. Arabaseka rababa. Endo isayera, endo isayus chau. Endo isayus chau para basro. Endo isayus chau para basro. Bitira msotera seno. Bitira para basro na twera reto diseretra ya. Para basro bitira. Bitira para basro. Bitira para basro. Bitira para basro. Bitira bero lai. Fenu ni panga. Fenu chapi. Kora bashira baba. Tuifona nfana imasa karata da. Yera ra. Are baslo babelu adai. Are baslo babelu adai. Shara ra. Are baslo bitira baba. Shara. Are baslo babelu adai. Basia kariya baba. Oh ya basia kari. Oh ya basia kari baba. Para basro bitira. Bitira para basro bitira para basro. Tira beijo dai basia kari baba. Oh ya baba. Ya da. Ya caria, ushara baba. Tira para baixo, te dira eterno. Abelo, né? Baba, shira ra. Tira para baixo, peruia não sei, para baixo, baixia cari, baba. Tente seus maturos insana. Yara baba, shira ra. Maturo insana. Jesus. Iramfuara panati. Jesus maturo insana. Jesus. Iramifuso seno baba. Iramifu. Kare baba. Baba Jesus yasa. Siando faturira tudo isso.
Shadow Faturazzone. Baba. Mi fuasero se manturi. Ma passavano di tu. Passavano Cristo. Yarabaste, baba. Mi fuasero se manturi. Ma shekara baba. Yarabaste, caricosa, tira para a bastro, pero não o sursa é a suerte, socio. O sursa é a suerte, você, socio. Bachator fanana, socio. O sursa é nado, o surderro, mira não sei, socio. Mira não sei para a bastro, mira não le na marecai, mira não sei, mentira para a bastia, caria, baba. Ye karababa. Yesu ya basia karababa baba sira. Tira para baixo. Aleluia, traze para baixo. Sua vida tem será tivendo. Baba seca. Oi, abase karababa seca. Quase siga vai querido. Me quase siga javarina itsuri. A javarina itsuri tantiavo isterbulait. Oria sekarababa. Fuase lo sembula batturi, mi fuase lo sembula batturi tubu, mi fuasa. Atoka wona wentubo, atoka wona de dustana rose maturi, atoka wona tutukan fana ikona rose maturi. Mira badea bitsagara de bade de mituri, bade de madeira casita pune, bade de madeira casita pune, badea mituru de filha zatzara, adea mituru de filha zatzara, bade ma palala de ulareta, era calcita pure, fa barrire non fa bassina non tu. Oh, ya bastia cari. Mira, no sé para más. Eso, cariño, mamá. Mira, Ivana, no sé si eso se mira hierro. Shera, mamá. Gato fora para baixo. Me fatua de te socera. Farà sai da fatara lo sito pure e la viuva sai da tica e la viuva sai da tica e la viuva sarà baba la viuva sai da lo stesso ma luto sai da tica Jesus a tocca ora with Jesus lo adusca tica la maluto te puli disasserò le te puli e la battuta terra con Jesus a fa comiassa guardate da Dio
afakwa piasa na leo afara ro bayita tunani nettoie vos pensées, nettoie vos pensées, vos pensées sales, vos pensées sales. Vous êtes sales. Il faut que vous nettoyez. Nettoyez-vous. Purifiez-vous. Sanctifiez-vous. Sanctifiez-vous. Purifiez-vous. Jésus. Il faut que vous êtes purs. Purs. Dans vos pensées. Dans vos langues, vos oreilles, vos cœurs soient purs, car je suis la pureté. Je suis la pureté. Au ciel, aucun impur n'entre pas dans mon royaume. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. J'ai vu un cœur au point noir. Jésus est pitié. Un cœur noir. Pourquoi vos cœurs noirs? Mas tá point noir na futica. Mila madiwa mputika. Mila madiu ni futika. Il faut que dans notre cœur est propre et puis ça montre dehors. Tu es ma Dieu, il fait la nouvelle fumali. Tu m'es il a ma Dieu, il y a un acte. Mira matiwa mputika. Mira matiwa mputika vofa kama hita na demati. Vofa kama hita nfunata. Atotika wona na itasi. Atotika wona na itasi rabalutu nfutika. Atoni atele wona. Wabota de kantutika rabalutu tika. Bila madiu tatera kaisika. Bila madiu tatera kaisika. Ore mashaka ni mashaka ni mashaka ni mashaka ni mashaka. Para baixo. Luísa, refere fora, você fará baixo. Teneira, vai fora, fará baixo. Teneira, vai fora, fará baixo. Eu quero mais cheira. Tira, fará baixo. Tira, fará baixo.
Oria bastia cari bastia caraba. Catão fora fora basra iteremno. Iteremno a palala serieta mila buarda wanatno. Ila buarda wanatno. Jesus. Jesus Maria bastia cari bastia. Oria bastia cari bastia. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais. Je sais que tu es là. Baslo fayetero baratkare. Soda farai baslo fayetero berore. Etero berore. Etero berore. Etero teremne. Soda farai baslo. Soda fayetero. Farai baslo baberore trarayaf. Farai baslo. Okanya frowitra. Okanya frowitra. Adoro tizreta waratra. Hadala tizreta waratra. Farai baslo bitira. Farai baslo. Okanya frowitra. Okanya frowitra. Okanya frowitra. Yera basika basika de basika. Ora basika Farai baslo kanya frowitra. Adoro tizreta. Adoro tizreta waratra. Adoro tizreta waratra. Farai baslo bitira basina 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 debata basina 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 debata basina basina debata basina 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 debata Oria baba baba basika dikal basika basika yara basika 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 badada yakata basika Il est Dieu tout-puissant. Il serait jamais les bien foutu. Il serait jamais de meilleur type. Il serait jamais tout ce qu'on fait là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais. Mon âme se bénit. Baba baba shada da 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 da. Yera ba shada da baba baba shada da da da. Ora ba shada da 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 da. Tu m'es pas pour ça quoi? Ah toi. Je sais. Mon Toko vevava no sarduja. Saldu futiage. Abunko futia. Ishikubai. Saldu futia. Evero kat futia. Yambunda kato. Ishikubai. Mana na fane tete na Yesu Jesus. Manete tena beano. Jesus maitano. Mana na fane tete na beano. Jesus yasa fedano. Yasa is a fedano. Baba baba. Yera bash. Oh yes, shekara baba baba. Oria basel nuva non tu. Anala tizret. Anukta tizret a fedano. Madet tena beno tu. Papa. Shara baba. Yera bosera baba. Sisi karaba baba shidi.
Tohizo ny faritrenao tena. Tohizo i Tompo. Tohizo i Tompo. Sarararararararara. Zay manetry tena no asanatra. Fa zay manatra tena no ahety. Zay manetry tena no asanatra. Tohizo ny faritrenao tena. Ny fitadiavanao a Jesosy. Halleluja. Misaotra faray masina. Misaotra faray masina. Ariposika rabasika rabasika. Yara masika rabasika. Oh ya. Otra faray masina. Siaka ya masika masika. Sisi. Farei mais. Éternel, que la gloire te revienne en ce jour. Béni sois-tu, qui est comme toi, Éternel. Gloire à toi seul. Futun ko tombava kule narandeula. Fa. Béni sois-tu, Éternel. Merci Jésus. Sotra farei baixo. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler. Jésus. Sotra farei baixo. Sotra farei baixo. Oh, la gloire à toi. Tuge tombava na raluna fale utazungu alezi. Haleluya. Tohizo ny dianao a. Hitan'i Jesosy ny fandrianao. Hitan'i Jesosy ny taitaponao. Hitan'i Jesosy tohizo hatrany ny fandehananao araka ny sitrapo. Haleluya. Sotra Tompo. Sotra faray masina. Sotra faray masina. Vakasitraka faray masina. Paratero e. Sotra faray masina fiasana. Sempre sotra Jesosy. Aleluia. Vamos todos os cinco agatakan dilulu faray masina. Agaton dilulu faray masina. Agaton dilulu faray masina. Abelo anao a. Anositranao dilulu izy amin'ny lohanao a. Amen. Jesosy manano. Mbola magataka zay dilulonao Jesosy. Ny dilulu herinao anositra ny lohanay Jesosy. Karababababababa. Agatamos tudo Jesús, então. Agatamos tudo Jesús, então. E era mãe, era você, carinho, tudo te lindo, Jesus. Diluire um califiatica liavana, diluire um califiatica, andessetica no favalo, maltuga dimasio, se tituba no sura ratica, e dimasio se teretica to, agata o fora o ferro, a tima napetica de fama sina, para petica de fama sina. Timorati, Jesus. Timorati. Ula lava la calera de Jesus. Ula lava la calera de fama eresa. Batata.
Maeresa, Matata, de Wustu Sura Corado, de Mitaira Dario, Mitaira Dario, de Luis on the Sura Corado, what was a batai, what was a batai, was a Retabia, was a Bacatu, the Wustu Sura Corado, they Risa Corado, they Risa Corado, Jesus. Ya ra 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 ra. Ya ra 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 ra. Ora bastia karia baba. Ya ra bastia karia sia ya. Esi dire tadela. Tout ce qui est marché dans la sainteté. Tout ce qui est marché dans la fidélité, je suis avec eux. Je n'abandonnerai jamais. Je n'abandonnerai jamais. Car je suis Dieu saint. Ainsi dit l'Éternel. C'est l'Éternel des femmes aspirent la femme rire de Jésus. Et chanta wasilitia. Chiamela jurera de Jésus. Ya. Anustanarewa. Anukadustarara ustavavawa. Família madiam famarina querado. Vila madiam famarina querado. Vila madiam famarina querado. Hoje era mais chegada baba. Ila madeva basira kena reu Jesus ya rabaste kana baba ya ra tu garifutona sai sarar firtinda yeti datana tuga sai Miambena tsare na do Miambena Tan mafi zay fanananareo Tsy saka sato bonajare Ta présence en moi devienne réelle Ta présence en moi devienne papa Mafi Je veux une autre zay nananareo Tsy saka sato bonajare Ambeno ny molotrareo Ambeno ny tongotrareo Ambeno ny fonareo Miambena mandrakariva fa ny devoly fahavanonareo dia miroro-takaliana mero Usuru Jesus, usuru dililo sayayeri, usuru dililo sayayeri, usuru dililo sayayeri Jesus. C'est toi Dieu, Dieu de l'éternel, c'est toi le Dieu tout-puissant, c'est toi le Dieu d'Abraham, Isaac, Jacob, oh Baba. Ora baba shakarara. Ira bosse karya baba. Ira bosse karya basse kara baba. Oh basisa desce. Sota farai baslo para cielo. Sota farai baslo para cielo. Sota farai baslo. Queremos. Ora. Basisa
Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Sora para Mastrero. Sora para Mastrero. Sera Magero. Da Nostro. Niteram no. Sota para Mastrero. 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 Sota para Sotra mifanay masina atsika ny amin'ny teny sy ny hafatra rehetra nomeny teo izay manandrify atsika tsirairay avy mino fa misy manandrify atsika matotonga ny teny Alleluia. Mazava ny teny Tompo fa manomana atsika izy, manomana atsika izy ny akanjotsika, ny robitsika ao an-danitra ao satria samy manana couronne atsika ny robe de princesse tsika anatin'ny miasa ny anjely zany manamboatra ka azaratena zany zay anjaranao zay ihany koa ny teny Tompo ny amin'ny fo maloto. Raha misy ny fotsika mbola misy maloto dia mila diovina satria tsy ahita an Jesosy mihitsy tsika teo efa nangataka ny rahan'i Jesosy. Ny rahan'i Jesosy dia natao hanadio atsika ka tsy andalo fotsiny vavaka ataontsika eto zany fa mba tena ho raisitsika zany. Satria nahita point noir anatina hitako le olona mitsanga dia point noir ny ao anatiny ka matoa toron'i Jesosy le izy dia misy amintsika zany zavatra ka mila ialana le fo maloto satria ny fo maloto tsy avy amin'Andriamanitra. Nahitao ihany koa vehivavy anankiray dia hitako mihitsy izy ohatrany manetry tena kely ohatrany fifina kely izy miondrokontroka kely dia manambara ny Tompo hoe fanetry tena izy, manetry tena izy. Alleluia. Ka izay mihitsy ny tiany Tompo, olona manetry tena dia manaiky mihaino tenina dia makato. Izay ny azoko fanazavan'ny Tompo ny izy hoe manetry tena izy ary manomboka manaraka ny sitrapon'ny Tompo. Raha ianao ato manomboka anao zay dia vitanao ny voninahitry ny Tompo. Voalohany efa tsy tadidiko efa nomboka nanao mivavaka zao dia nahita vehivavy anankiray za. Vehivavy anankiray io manantona anahy izy dia manao manisy écoutera izy dia manao saron-doha fotsy izy zany hoe hiditra amin'ny fahamasinana zany izy. Azoko tsara dia ny Tompo ambara dia namina anahy izy ferana izy zaho mihaino anao foana dia namina anazy dia nisy esprit hitako devoly fa fantatro izy esprit na sorcellerie zany hoe iny zany ambaran'ny Tompo hisakana zany hoe misakana tsy andraisan'le teny dia nisaseko le devoly. Hitako le esprit le fanay le vehivavy nanantona dia avy eo izy niditra ampovoany eo tsy hitako fasifasy ohatry zao mihitsy dia nitsangana nandroka azy dia avy eo le tarin'le vehivavy fantatro fa rehefa avy nanakaiky anazy natao Jesosy tsy fantatro izy le vehivavy tsy azoko tsara iza ho izy nefa ivo anatona dia ohatrany azoko avy eo tonga dia ohatrany miala amin'ny mémoire koa izy le vehivavy eo fa fantatro Tompo zany manambara hoe anomboka hitra amin'ny fahamasinana anaraka ny teny Tompo anao dia raha ianao zany le manetry tena fanetretena dia le fakatoavana zay le fanetretena fakatoavanao amin'ny teny Tompo, fakatoavanao andeha araka ny sitrapony ka mahafaly an'i Jesosy. Tsy hoe mahafaly fa mahafaly an'i Jesosy. Iny faly ihany koa za fa Jesosy ny faly voalohany indrindra aminao amin'izay dingana arahinao zay ary voatonoko tao mihitsy anarany olona fa reo tanako ana le izy
Alléluia. Tsara ny tompo. Amen, amen. Dia hiditra mivavaka manaraka atsika. Andeha hanolo-tena atsika ampandroso an' Jesosy. Ampandrosoy Jesosy anjaka ao anatinao. Ampandrosoy izy fa efa eto izy. Tsika nanadio ny tena atsika teo. Teo ihany koa tsika nangataka ny rany. Nangataka ny fanahy masiny. Dia amin'izao fotoana izao tsika ampandroso an' Jesosy. Halleluja. Eto fanoloran-tena efa zavaiko antsika foana. Mila mitsika manolo-tena amin'ny fotsika rehetra. Atolory an' Jesosy tanteraka ny azavaiko antsika teo. Nanazava aho ny amin'ny hoe fahamasinana. Io le fanoloran-tena. Fampiankina foana manko le tenin'Andriamanitra. Le fanoloran-tenanao dia manaiky anao andeha araka ny fahamasinan'Andriamanitra. Sisy zavatra hoe misakasakana anao tsony an' Jesosy. Hoe sakanao anao ve ny vadinao, sakanao anao ve ny asanao, sakanao an' Jesosy ho any anompoanao an' Jesosy ve ny asanao, sakana be dia be zany le sakasakana. Ka reny zany tokony tsy sakana tsony zany amintsika amin'i Jesosy. Fa efa manolo-tena ho azy tanteraka ianao, azy tanteraka ny fiainanao, an' Jesosy tanteraka ny fiainanao. Misy olana anao dia efa an' Jesosy. Tsisy olana anao an' Jesosy. Zay rehetra nataonao zany dia ho an' Jesosy. Zay le manolo-tena. Ka raha misy ny enta mavesatra ao aminao amin'izao fotoana izao, ameo an' Jesosy zany fa hainy mandamina an'io ry havana. Alamina eo, mety voalohany ianao saisai fa avy eo milamina automatique rehefa apetranao aminy. Halleluja. Atoloran'i Jesosy ary manaiky an' Jesosy ianao raha anaiky an' Jesosy, raha anao mbola tsy nandray an' Jesosy, averiko foana hoe nandray an' Jesosy dia miova. Ny olana tafaona an' Jesosy dia miova amin'ny toetra ratsy ny teo aloha. Ka raha ianao zany anaiky hanolo-tena ho an' Jesosy tanteraka, dia androany mitenena anao hoe za Jesosy anaiky anao tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao, amin'ny fiainako manomboka izao. Dia niala amin'ny ratsy rehetra, anjakao a Jesosy satria tianao ny asanao, te andeha araka ny sitraponao. Tsy le asa aloha mahamaika fa le fankatoavanao no voalohany indrindra. Rehefa hitan' Jesosy mpankatoatsika, hitan' Jesosy tsika mahatoky omeny asa amin'izay. Manaky mpampiasa antsika ihany. Jereny aloha anao, jereny dia hitany mahatoky ianao dia mety hoe misy asa tsara ohatra omeny anao. Tahaka an'izay koa Jesosy mijery atsika. Ka atolory ny tenanao izao fotoana izao. Atolory tanteraka ty hoe za anao Jesosy, anao ny irakao, anao ny asanao, zay rehetra teneninao. Hoy ianao hoe mila miala amin'ny ratsy dia miala amin'ny ratsy, mila mandeha famariny dia manaiky a Jesosy. Alléluia. Jesosy, tia Jesosy manaiky ianao, tia Jesosy vonina anao, manaiky Jesosy amin'izay rehetra hitondranao any, amin'ny fananaranao manaiky a Jesosy, amin'ny teninao manaiky a Jesosy, amin'ny hitondranao manaiky a Jesosy. Naiza hitondranao any, naiza Jesosy manaiky ao. Alléluia. I surrender. Atolory Jesosy ny fiainanao, atolory fa Jesosy ianao. An' Jesosy ianao matotongety, manaiky ianao mangetaeta matotongety. Jesosy io manaiky ianao, manaiky ianao a Jesosy, manaiky ianao a Jesosy, manaiky ianao a Jesosy, manaiky ianaradianao Jesosy, manaiky ianao ny asanao Jesosy, manaiky a Jesosy, anolo-tena ho anao, manaiky andeha ampanetretena, manaiky Jesosy, intia Jesosy, ampianary foana Jesosy, ampianary foana ny sitraponao a Jesosy. Raha misy zavatra tsy mety teneno a Jesosy, teneno a Jesosy raha misy zavatra tsy tianao. Fa manaiky a Jesosy, manaiky ho volavolainao, manaiky anolo-tenanao, manaiky anao ny asanao, tia Jesosy. Aoka ny feoko ho enao nan-danitra, aoka ny feoko hiakatra eo amin'ny seza fiandehananao Jesosy, aoka ny feoko Jesosy ho ero anao karababana. Oh,
Responsada como adultera, Jesus. Responsada como adultera, wala Jesus. Wazere chapula tlanzera, Jesus, ufakiro. Ukasiro sotimana ikena useptia dodwante. Rise, Jesus. Rise, Jesus. Sare yete fana adultera. Kamana fon falula tera, Jesus. Joko yakatane mnoni fava kawetina. Oga Jesus yakatane mnoni Jesus. Kawakastrano falula tera, etina Jesus. Wakastrano falula tera, etina Jesus. Otra bashina kato. Manaike não sei Jesus. Manaike não sei Deus. Manaike não sei Jesus. Rise Jesus, falura tera retira Jesus. A vida Jesus, bataka pera kweno. Bataka pera kutado. Bataka pera kutesus. Ataka wa Jesus. Ataka wa tado. Ataka wa Jesus. Bataka Jesus. Bataka Jesus. Afi bataka. Afi bataka. Afi bataka. Ataka tado. Ataka Jesus. Ataka Jesus. Bataka tado. Ataka Jesus. Tia Jesus, que torada viada, que tono soit loué papa, que tono soit glorifié papa, viare le dabonaba, viare le dabon esprit, red papa, viare le dabafi, yeah papa, I don't feel creator, I don't yasam, I don't fulako, I don't yakunako, I don't disadako, I don't want Jesus, atakawa Jesus, atakawa Jesus, atakawa di muvereja, atakawa di fera creator, abasino, habarino, tia Jesus, madaike na o Jesus, madaike na o Jesus, atakawa tera kizai, atakawa tera kizai Jesus, atakawa tera kizai Jesus, fabadaike Jesus, badaike Jesus, badaike Jesus, badaike apesairo, badaike Jesus miracle, badaike Jesus resurrece tutrada wa Jesus. Tia Jesus badaike. Tia Jesus badaike. Tia Jesus badaike. Badaike Jesus. Sesi badaike na watatu badaike no. Badaike Jesus sana kobalana no. Badaike na watatu kari baba. Badaike na watatu badaike no ze. Badaike na badade tantana kwa demda wa Jesus. Badaike Jesus yo absolute tutrana wa. Badaike fitutrana. Na dema vesati. Na dema manaiki tutra da sutalino. Badaike Jesus tifana dultena wano. Avance comme dans ta Jesus. Avance pour Jesus. Fanura tera leta sera top top no. Avance pour ta sani. Yaba futa zeyo dans Jesus. Yaba futa yo dans Jesus. Fifa tura. Fifa lekera bukusha dans Jesus. Rise Jesus. Rise Jesus. Rise Jesus. Acha cause. Abarise. Rakasita puro Jesus. Oh Jesus. Rise Jesus. Rise Jesus. Rise Otaka. Rise Jesus afunda dultena wano. Funda nara kanauze Jesus. Funda nara kanauze. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tafitirana tika tukwa. Hallelujah. Terão Jesus. Senhor, tika manta karibu.
Laitaluanil Ariwa Vindrai Jesus Hewantana ni fiai na kureyet Jesus panofagagaya Tirar o tigare para o fagagar, aleluia. Laitaluanil Ariwa Vindrai Jesus Ewantana ni fiai na kureyet
Sema manumbuka yano. Hallelujah. Sisaka na noti sesosi. Avelawe yakatoni finune avelao. Apekaru finwano. Ila miaka tanusika. Hallelujah. Avelawe yakatoni finune avelao yakatoni finune avelao. Finune avelao. Anolala no wisi. Amen. Taba rizero fa titani zero. Haina nyandamani zero. Nyandamani zero. Mano se tiene otra vez, aleluya, Avelawe, ya katoni finune, Avelawe, ya katoni finune, Avelawe. La miaka tanfinutika. Mila mafana, hallelujah. Senanti sosie. Tabela. So my mind. Tabela, no sunta. La miuma natika, bilang kair lesuka, haleluya. Sentiments from anyway, tenanti sorse. Sentiments come to my team, tenanti sorse. Sentiments from anyway, tenanti sorse. Sentiments come to my team, tenanti sorse. Surely come out of it,
social. Não sou única, não sou única. Tenante social, tenante social. Power off. Nyambina, aswavi nyambina. The Bluetooth device connected. Tenante social, não sou única, Eu sou única. Tenante social. tenante social, tenante social, tenante social. Alléluia, amen, amen. Mino fa samby vonina itsena Jesosy tika. Alléluia. Dra combat spirituel tika. Naraka hira anankiray tika dia miditra amin'izay. Fiderana tsy misy fetra medikas, fiango fanarehetra morory azy. Indraindranay, indraindranay, Andriamanitra. Halleluja, halleluja, sy ny hosana mendrika mazy ny fiderana Tanany mandimy akavy miakavanany. indraindranay, Indraindranay Andriamanitra. Fiderana tsy misy fetrany mendrika, fiangovana rehetra tolory azy. Indraindranay, indraindranay Andriamanitra. Alleluia, sy ny hosana mendrika mazy ny fiderana kofatanany, mandimy akavy miakavanany. Indraindranay, indraindranay Andriamanitra. Fiderana tsy misy fetrany mendrika, fiangovana rehetra tolory azy. Indraindranay, indraindranay Andriamanitra. Alleluia, sy ny hosana mendrika mazy ny fiderana kofatanany, mandimy akavy miakavanany. Indraindranay, indraindranay Andriamanitra. Izar no namoro, izar
Tiaka ho an Jesosy tsika amin'izay fiderana zay andeha tsika hiditra amin'izao fotoana zao ny amin'ny combat spirituel. Alléluia. Il va faire encore les miracles. Anao miracle amin'ny fiainantsika Jesosy. Alléluia. Voalohany indrindra dia angatantsika zany ny afony fanahy masina iambraseny vatantsika, ameny vatantsika, dia rehefa avy eo tsika miditra amin'izay sujet de prière ny combat zay. Amen. Jesosy manalo mangataka ny afonao zay dia ny afony fanahinao masina, ny afony fanahinao masina amin'ny fisainako, ny afony fanahinao masina amin'ny lelako, ny afony fanahinao masina amin'ny foko, ny afony fanahy masina amin'ny tanako amin'ny tongotry. Fenoy ny afonao a Jesosy, fenoy ny afonao fanahy masinao, aoka ny afonao ameno anay satria zay anoloana ny ady, manoloana ny fahavalonay ka mila ny afonao zay Jesosy, mila ny afonao zay Jesosy, aoka ny afonao meno anay, aoka ny afonao meno anay. Fenoy ny afonao zay, fenoy ny afonao zay, ny afony fanahy masina, ny afony fanahina masina, fenoy ny afonao zay, fenoy ny afonao zay fanahy masinao, fenoy ny afonao zay ny amin'ny lohanay, ny amin'ny fisainanay, fieritreretanay, ny afonao fanahy masina ka tsisy ho hitany fahavalo zay rehetra ao anatinay fa ianao nanodidina anay ny afonao Jesosy. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Ny voalohany zany tafitsika anaovantsika an'izay combat spirituel zay dia androkatsika ny devoly rehetra manafoka ny ao anatin'ny fotsika ao satria ny fotsika ao ao le feno loto anatin'io fotsika io, ao le feno fankalana, ao le fiatsaram-belatsy, ao ny tsy fitiavana amin'ny fotsika io. Mila roatsika ny devoly zay manjaka ny anaty fotsika ao, tokony adio foana ny fotsika ka zany rehetra zany dia fiasan'ny satana. Misy ny satana miasa amin'ny alalan'ny fahatezerana, miasa amin'ny alalan'ny fialona, fiatsaram-belatsy. Reny rehetra zany dia groupe-ny devoly miditra manjaka ao anatinao ka aza vela hiditra ao anatin'ny fonao, aza vela njaka ao anatin'ny fonao fa zany rehetra zany ny satana. Za hoe tsy ampiasanareo tsony, tsy ampiasanareo amin'ny fahatezerana, tsy ampiasanareo amin'ny fialonana, amin'ny fiatsaram-belatsy. Roa ao amin'ny anaran'i Jesosy satria nomeny Jesosy esy ny fahefana izao sy ianao. Amen. Jesosy malalo mindra efa eto ianao Jesosy hiasa hiaraka aminay. Jesosy malalo
amin'ny alalan'ny herinao rery ihany no androana ny asan'ny devoly rehetra. Amin'ny alalan'ny herinao rery ihany Jesosy androana ny asa matiny Satana rehetra zay manafika amin'ny fona io Jesosy. Ato anatin'ny foko Jesosy dia esory Jesosy ongo Jesosy ary dorana amin'ny rahanao any an-davakinelo ny devoly fahatezerana, ny devoly fiatsaram-belatsy, ny devoly fialonana, ny devoly firariana miala miongotra anatin'ny foko, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Hany an-davakinelo, hany anjara toerana misy ianareo, tsy manan-kera amin'ny foko, tsy manan-kera amin'ny fisainako, miala amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Hany amin'ny elo, hany anjara toerana misy ianareo, roana any an-davakinelo, tsy manan-kera ny filesetra, ny zanatry fikalefanareo rehetra anatin'ny foko io. Miala, miala, miongotra, miongotra, miongotra anatin'ny foko, miongotra anatin'ny foko, miala ato anatin'ny foko, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny fahatezerana, miala amin'ny fialonana, miala amin'ny fiatsaram-belatsy, hany an-davakinelo. Halleluja. Amen, amen. Rehefa mandroaka atsika dia mila roana any an-davakinelo, mila miverina any an-davakinelo izy ireo atsipy ihany fa tsy roana fotsiny. Halleluja. Satria miverina foana io. Amin'izao fotoana izao tsika androaka ny devoly rehetra mampiteniteny foana an'io lelantsika io. Misy manafika izy ireo amin'ny lelantsika io. Dia lasa tsy tompony tenatsika miteny. Vao mahateny olona foana tsika, lasa mifosa olona foana tsika, mitsikera olona foana tsika. Reny dia fiasan'ny devoly daholo riavana, reny dia fiasany daholo. Fa raha vao foano amin'ny anaran'i Jesosy, tsy amin'aty tono eny ampiasainareo, fa za dia efa tepolo ny fanahy masina. Zaho ianao efa tepolo ny fanahy masina. Teneno mihitsy efa ny Jesosy afa-tsainareo tono hoe. Halleluja. Dieu va faire encore. Dieu va faire encore. Jesosy malalo. Ezay dia androaka Jesosy ny devoly rehetra manafika anay amin'io lelana io. Mampiteniteny foana amin'io lelana io. Dia efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, rava, torana amin'ny ran'i Jesosy. Atsipana an-davakinelo. Ny devoly lainga rehetra, devoly fitsikerana rehetra. Miala, miongotra, miongotra, miongotra amin'io lelaka io. Rava, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Ny lelany menarana rehetra, torana amin'ny ran'i Jesosy. Ary atsipana an-davakinelo. Tsy manan-kery, tsy manan-kery amin'ny lelako, tsy manan-kery, tsy manan-kery. Rava ny asanao Satana, rava ny asanao. Miala ny devoly lainga rehetra, miala ny devoly lainga rehetra, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Hany an-davakinelo, hany an-davakinelo, hany ny anjara toerana misy ianareo. Amen, amen, amen. Halleluja. Mbola ao anatin'izay ihany tsika combat spirituel hatrany. Androaka atsika ny devoly rehetra manafika atsika amin'ny torimasom-panahy, satria izany daholo ny fiasan'izy ireo riavana. Miditra izy ireo amin'ny alalan'ny torimaso, amin'izay no be torimaso tsy havita hivavaka. Lasa kamo mivavaka ianao, tsy vitanao ny mivavaka. Tsy vitanao ny mivavaka, kamo ianao na mivavaka. Ka doro amin'ny ran'i Jesosy. Doro amin'ny ran'i Jesosy, tsy hanan-kery. Foano amin'ny anaran'i Jesosy any an-davakinelo. Halleluja. Jesosy malalo. Eto izay Jesosy dia androaka ny devoly ny torimaso. Eto izay dia androaka ny devoly ny torimaso rehetra Jesosy. Dorany amin'ny anaran'i Jesosy. Dorany amin'ny anaran'i Jesosy. Dorany amin'ny anaran'i Jesosy. Any an-davakinelo. Any an-davakinelo. Any an-davakinelo. Any anjara toerana misy ianareo. Tsy manan-kery, tsy manan-kery, tsy manan-kery. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny devoly torimaso rehetra, rava ny devoly torimaso rehetra. Any an-davakinelo, any an-davakinelo. Miala, miongotra ny devoly torimaso. Tsy manan-kery amiko, tsy manan-kery amiko. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Rava amin'ny anaran'i Jesosy ny devoly torimaso. Alléluia. Amen, amen, amen. Reconnaissance pour tous tes bienfaits, me voici Seigneur. Androaka atsika ny devoly manambady, devoly fanahy manambady. Oroatsika oravatsika amin'ny anaran'i Jesosy, tsy hanan-kery, tsy manam-pahefana ny tafika rehetra ataon'izy ireo. Raha manafika anao amin'ny alina dia mitsangana ianao, mifoazy ianao,
dia tena foano amin'ny anaran'i Jesosy. Fanapotika ny fiainanao matoa izy manafika anao ohatra izany. Halleluja. Oravao amin'ny anaran'i Jesosy ry havana, satria ny fanahy manambady dia ratsy tsy ahitan'i Jesosy tsika raha ao anatin'izany. Tsy ahitan'i Jesosy mihitsy satria Andriamanitra antsika dia masina izy mankala ny ratsy rehetra. Amen. Jesosy malalo. Dia Jesosy eo dia mbola mangataka Jesosy ny afinao. Andorony devoly manambady rehetra. Andorony devoly manambady rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy ny tafika rehetra ataon'izy ireo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy ny devoly manambady rehetra manafitafika mialina. Rava tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Rava tsy manan-kery. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Rava ny asanareo. Rava ny fironganentanareo. Tsy hanan-kery, tsy manam-pahefana. Ny devoly manambady rehetra. Karabababa shirarararara. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Any andavakinelo. Any andavakinelo. Any anjara toerana misy anareo. Tsy manan-kedy, tsy manam-pahefana. Torako amin'ny ran'i Jesosy fironganentanareo rehetra. Torako amin'ny ran'i Jesosy fironganentanareo rehetra. Torako amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kedy, tsy manam-pahefana amin'ny fiainako. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Any andavakinelo. Any andavakinelo. Any anjara toerana misy anareo. Ny tafika rehetra ataonareo. Amy alalan'ny fanahy manambady. Ny zanaka rehetra foronareo. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manan-kery. Ny zaza rehetra foronareo. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Any andavakinelo. Any anjara toerana misy anareo. Halleluja. Misaotra Jesosy. Oria baba shera androka atsika ny fanahy fahafatesana. Ny taratasy rehetra, ny soratin'izy ireo, ny daty, ny heure, zay soratin'izy ireo amin'ny taratasy. Ny daty na ny heure ifatesana. Misy izy ireo efa manoratra an'izany daholo havana. Ny serikay ny fasana efa omanin'izy ireo. Oravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny vilany rehetra omanin'izy ireo. Ny vilany omaniny amonoana. Sakrifisy nanao sakrifisy ireo. Oravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Mety tsy fantatsika mandendeha nefa efa fantatrin'izy ireo na ny daty na ny heure ifatesantsika. Zany dia asan'ny maizina daholo. Amen. Oravatsika ny fanahy fahafatesana. Zay rehetra nomanindry zareo complot ataon'izy ireo amonoana atsika, amonoana ny ara-panahintsika fizika zany na spirituel. Oravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Jesosy malalo. Ianao ilay Jesosy tompo mahery. Ny ranao Jesosy dia mahery. Ny ranao Jesosy dia mahery mandravarava ny asan'ny devoly rehetra. Ary ianao ilay Jesosy nitsangana. Velona ianao Jesosy fa tsy maty intsony. Ary efa resinao Jesosy ilay fahafatesana. Ka ny devoly fahafatesana rehetra Jesosy dia efa ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta. Rava ny devoly fahafatesana rehetra. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Ny sakrifisy izay omanin'izy ireo. Ny fasana rehetra omanin'izy ireo. Vatapaty omanin'izy ireo. Dia efa torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy. Ny taratasy omanin'izy ireo. Ny heure, ny daty. Fa torana amin'ny afinao. Torana amin'ny afinao. Ny afinao mandoro. Ny afinao mandrava. Ny afinao mandoro Jesosy. Zay rehetra omanin'izy ireo. Amonoana anay. Andavoana anay. Efa rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Karabashira baba. Ny devoly fahafatesana rehetra. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny devoly fahafatesana. Rava ny devoly fahafatesana ny andavakinelo. Halleluja. Amen, amen, amen. Halleluja. Amin'izao fotoana izao tsika androka ny fanahy famisaviana. Ny famisaviana dia tena manapotika ny fiainantsika raha tsika tsy mitsangana. Raha tsika tsy mandroka ny asan'ny devoly, raha misy miteny antsika hoe
tsy ilaina ny mandroaka devoly tsy ilaina ny mandroaka ny devoly dia tena hoe hanapoizina ny fiainanao zany olona zany. Tena marina satria ny devoly tsy matory, ny devoly dia andrava ny étoile atsika, ny fanahintsika, hitaonantsika ho any amin'ny helo hiaraka aminy. Ka na io asan'ny nofo io raha tsy toherintsika, raha tsy mandroaka ny asan'ny maizina sy ny devolyntsika tsy haresy. Mila roana amin'ny anaran'i Jesosy, na mivoaka na miditra amin'ny toerana alehantsika tsika dia mila mandroaka ny devoly. Za gaga ihany olona miteny hoe tsy ilaina hono mandroaka devoly fa vao maika hoe miantso anazy. Iza miteny antsika izany? Ny marina trano riavana. Jesosy nanao ministerany dia nandroaka ny devoly sy asamaiza. Zay hoe tsika mila mamaky baiboly, mila tsika mamaky baiboly mba tsy ho takona masim-panahintsika, mba tsy heno fampianaran'ny diso tsika. Tsy ilaina ho izy mandroaka devoly fa lasa ohatran'ny hoe makasitraka ny fiaviana ianao. Iza ny makasitraka ny devoly? Aza mandroaka ianao fa matory fa lalana idirana amin'ny lanitra zany. Hoe hiditra antsika hiandry Jesosy avy nefa tsy mandroaka devoly. Adino hiakarana any an-danitra. Adino na ny marika toko faina amin'ny folo milaza zao famantana zao naraka zay mino androaka devoly amin'ny anarako izy. Ianao miteny hoe tsy dia ilaina le izy. Ny fiangonana tsy mandroaka devoly tsy fiangonana avy amin'ny Jesosy zany. Isaky ny alahady ianao mivavaka tsisy délivrance nefa devoly firy manafika anao. Ny mpamosavy ny asan'izy ireo tsika manko taloha tsy nahalala an'izany dia hanapotika ny fiainantsika. Za tsy nahalala an'izany na teo aloha ary fa tanatin'ny fitokanako Jesosy tsy mampijanona anao fotsiny mampitokana zao fa misy zavatra révéleny anao. Tamin'ny fotoana nitokanako tamin'izay tsy niasa na sainy tsy niasa, izao hoentiny andalina ny tenin'Andriamanitra, hoentiny andalina momba ny asan'ny famosavina, ny saina nitondrany anahy na tena hoe gaga ny hainao an'ilay izy. Ka ianao miteny hoe tsisy fandroana devoly, mamosavy zanak'Andriamanitra ianao raha miteny an'izany. Halleluja. Ary miandry ianao fitsaran'Andriamanitra. Tena ilaina ny délivrance, tena ilaina. Ino mahatonga ny nofo ratsy avy amin'ny Satana? Halleluja. Ka andeha tsika androaka ny devoly ny asan'ny famosaviana rehetra. Izy ireo manao incantation. Mitsazotsika hoe izy ireo agent de diable, ampiasain'ny Satana. Agent zany mpiasan'ny Satana. Mandeha izy ireo any amin'ny monde des ténèbres mitondra taratasy. Ireto ny olona ny capturenay, reto ny olona voafatotrinay ny fanahiny. Dia le olona tsika vatantsika nofo ty tsy mahatsapa fa ny fanahintsika no voafatotra any amin'ny monde des ténèbres. Reto capturenay, reto fanahiny. Ka ianao tsy hitsanganao ny fanahinao fa avelanao any zany fa ianao masina hiditra ny lanitra. Halleluja. Fa rehefa ianao mitsangana riavana ka mahatsapa fa zava-dehibe ny fanahinao, tsapanao hoe hay ve misy an'izany, tsapanao ka fanahiko zany entin'izy ireo any, ianao tsy mahalala ka mitsangana ianao mandrava mandrory Jesosy mitsy maka ny fanahinao anoany zay matoran'izy ireo ny fanahinao. Halleluja. Mandeha izy ireo makany amin'ny monde des ténèbres, mandoana ny Satana na ny sirène des eaux na ny zazavavin-drano fa ny zazavavin-drano, dia mitondra ny lista rehetrarehetra. Dia jeren'izy ireo tena nahavoany mety ianao fa rehetra fanahy rehetra zany alaitsika capturen'le devoly dia entina any amin'le prison fanahy.
mpamosavy leo piasan'ny Satana tsisy matory, tsika no matory. Dia avy eo anao mandrara ny zanak'Andriamanitra tsy handoka devoly. Mampalahelo. Jesosy malalo mangataka anao zay, mangataka ny fanahinao masina, mangataka ny fanahinao masina mahery Jesosy hiasa eto. Lay fanahinao Jesosy andravana ny asan'ny devoly rehetra, andravana ny asan'ny famosaviana rehetra, amin'ny alalan'ny fanafody ampiasain'izy ireo Jesosy. Amin'izao ora sy fotoana izao mihitsy izy ireo no manao mission Jesosy. Ka ilana Jesosy ny ranao lay mahery, lay ranao lay masina Jesosy. Androdana andrava Jesosy ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'izy ireo zay rehetra entin'izy ireo ny taratasy, entin'izy ireo mitondra ny anaranay, mitondra ny mombanay Jesosy. Ravao amin'ny ranao Jesosy, rava amin'ny ranao Jesosy, rava amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao mandrava Jesosy, ny taratasy rehetra, ny kaptirany fananay entin'izy ireo any amin'ny monde des ténèbres Jesosy. Dia ho ravanao zany Jesosy, ho voananao zany Jesosy. Ny devoly ny famosaviana rehetra, ny mpamosavy rehetra amin'izao ora sy fotoana izao, makeny amin'ny fasana, makeny amin'ny ranomasina, miantso ny maty, miantso ny zazavavin-drano efa dorana. Rava amin'ny rano Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, tsambina amin'ny anaran'i Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy. Sharabababa sherarararara. Ny sakrifisy ataon'izy ireo Jesosy anapotika anay na ny ankonanao, amin'ny ankonanao. Haleluya, vonjeo ny fanany ankonanao satria tsika natao isolo ambanga amin'ireo ankonantsika ireo. Misy ihany koa ny fanahy famosaviana manafika an'ireo ankonantsika ireo, mahatonga ny zanatsika lasa maditra, lasa tsy miainy intsony. Zany rehetra zany asan'ny famosaviana daholo. Famosaviana dikan'izay zany le zanakinao. Misy le zanatsika tsy mety tenena mihitsy. Efa nalain'izy ireo le fanan'le zaza, entin'izy ireo any amin'ny toerana any amin'ny prison, dia le devoly no miditra ao amin'le zaza. Zay mahatonga le zanatsika tsy miainy intsony. Le zanatsika manao ny tsy fanao, tsy fanahiny ao fa le devoly. Dia mila délivrenao le zanakinao, mila ivavahanao. Fa pastera tsy mandoka devoly zany, non, tsy avy amin'ny Jesosy. Mila iroana ny devoly. Haleluya. Jesosy malalo. Aoka Jesosy mbola ny herinao Jesosy hiasa miankohona anay Jesosy, hiasa amin'ny zanakay Jesosy. Ny devoly rehetra manafika ny zanako, mahatonga ny zanakay Jesosy ao maditra, mahatonga ny zanakay tsy miainy intsony. Ny devoly rehetra zay mampiasa ny zanako, mampiasa ny ankonako, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny asa ny famosaviana rehetra, ny asa ny famosaviana rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny malédiction rehetra, foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ozona rehetra, foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Hany andavakinelo, hany andavakinelo, hany anjara toerana misy anareo. Tsy manan-kery ny accusation ataonareo, ny accusation ataonareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy. Ny teny rehetra alohaky ny vavanareo zay manozona ny fiainako, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ary amin'izao ora sy fotoana izao, ny fivoriana rehetra, ny teny rehetra, sakrifisy ataonao rehetra, ny monde any monde des ténèbres, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny rano Jesosy mandoro, ny rano Jesosy mandoro, ny rano Jesosy mandoro, mandoro, mandrava, mandrodana ny asa matinareo rehetra, programa rehetra ataonareo amin'izao alina zao. Efa tsisy ambinina, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy ambinina, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Harodana amin'ny anaran'i Jesosy, harodana amin'ny anaran'i Jesosy. Kerabasheka rabababashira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 . Ny hôtel rehetra tsangan'izy ireo, ny bitarkan'izy ireo, ny sefin'izy ireo, ny rano Jesosy mandoro, ny rano Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny tafika ataon'izy ireo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny tafika ataonareo, any amin'ny ankonako, aty amin'ny fiainako, rava tsisy ambinina. Shera babababa, roam devoly famosaviana riavana, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Zay tady andrava ny fananao, zay tady androdana ny fananao, tiaka ny fananao, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fahatezerana tonga aminao io, fiatsaram-bela ty tonga io, tsy aveza fa fanahy ny famosaviana reo, fanahy ny famosaviana. Le toetranao prisonniers ireo anoany, dia ny toetran'izy ireo findrany ao aminao, satria ny fony mpamosavy ambarako anao tahaka ny biby, tsy fon'olombelona tsony. Haleluya. Shera bababa, shera rarararararara.
Ka mba tsy ho isan'izay tsika. Roa mihitsy esora ary mezaha mandeha amin'ny famarinana. Mezaha mandeha mahitsy. Aza mety ampiasain'ny Satana. Aza mety ampiasain'ny devoly. Fa raha vao tafiditra ny fialonana fiatsaram-bela ty dia le devoly miditra ao zay. Tsarovo zay. Fa tsy anao fa le devoly miditra ao. Halleluja. Jesosy malalo. Olona ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovenina Nazareta. Ny fironganitan'izy ireo Jesosy. Ny fanafody ampiasain'izy ireo. Ny famsaviana ataon'izy ireo. Na amin'ny alalan'ny sakafo zany. Na amin'ny alalan'ny teny zany. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny incantation rehetra ataon'izy ireo. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kery aty amiko. Tsy manan-kery aty amiko. Tsy manan-kery amin'ny fiainako. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava miala miankonako amin'ny zanako. Rava ny asanao rehetra. Ny asan'ny mpamosavy rehetra. Mpamosavy rehetra raha tsy mibebaka anareo. Ny afony fana masa mandorana anao. Ny afony raha Jesosy mandorana anao. Mandory ny asa maty anareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Hany andavakinero. Hany andavakinero. Zay rehetra programa ataonareo rehetra. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy fanako. Zay rehetra teneninareo amin'ny andro androany ty. Zay rehetra teneninareo vao miposaka masoandro. Rehefa tsy sampinina. Tsy sampinina. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Zay rehetra omanareo sacrifice ataonareo. Amin'ny vilany. Amin'ny botay. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. C'est la festa. C'est la festa. Je le détruise. Je le détruise. Je le détruise. Je le détruise. Tous les incantations. Je l'annule au nom de Jésus. Jésus. Car Jésus est puissant. Jésus est vivant. Jésus est puissant. Je l'annule au nom de Jésus. Je l'annule au nom de Jésus. Je l'annule tout ce que vous parlez. Tout ce que vous parlez dans les malédictions. Je l'enverse au nom de Jésus et devenir bénédiction dans ma vie. Au nom de Jésus, tous les blocages, je l'enverse, je les détruise, au nom puissant de Jésus. Dieu des armées, viens au combat, papa, viens dans nos combats, Jésus-Christ, Jésus, et tous les complots, je l'enverse, au nom de Jésus, Sharabababa, Kiarararara. Misy ny mpamosavy miankonatsika ihany koa mampiasa fanafody lavao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny famosavina rehetra miankonatsika. Misy io par quartier misy atsika, misy asan'ny devoly, misy ny mpamosavy. Misy aza ary mifakahay ireo. Mifakafantatra ireo monde des ténèbres ary mifakaty miray saina tsy manakatsika kristiana. Miray saina ireo. Miray saina hanao ratsy. Halleluja. Karaha tsika manafisaina ratsy dia tsarovo zay fa tsy avy amin'ny Jesosy mihitsy. Tsy hisy izay impura hiditra any an-danitra hoy Jesosy. Fa fisainana madio no amin'ny Jesosy. Zay no afaka hiditra an-danitra. Zay no afaka hiditra ny lanitra. Halleluja. Amen. Ka mbola ho ravatsika ihany asan'ny famosavina. Ny asan'ny famosavina miankohona atsika. Satria misy izy ireo mampiasa fanafody ao ny fantatsika ao ny tsy fantatsika. Halleluja. Jesosy malalo. Eto dia mbola androdana Jesosy malalo. Ny asan'ny famosavina rehetra miankonako Jesosy. Na miankona amin'ny papako io, na miankona amin'ny mamako io Jesosy. Misy manao zavatra miafakafona Jesosy. Satria tsy zavatra tsy ahariarinao zany, tsy zavatra tsy asehonao zany Jesosy, fa asehonao miariary ny zavatra rehetra Jesosy. Ka ninona ny ataony amin'ireo kohonako Jesosy. Kiariaba seraba. Mi blocage ny ankonako, mi blocage ny fiainako. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny hôtel rehetra tsangan'izy ireo. Raba serarararararara. Ny hôtel rehetra tsangan'izy ireo anoany. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Harodako amin'ny anaran'i Jesosy. Harodako amin'ny anaran'i Jesosy. J'ai l'enverse. Où ils ont attaqué. Où ils ont volé la nuit. Où ils ont fait les réunions. Je l'envoie les feux. Je l'envoie les feux. Je l'envoie les feux. Je l'envoie les feux. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Maintenant, dans leur quartier, dans leur réunion, dans leur quartier, dans leur camp, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants. Sharabababa. Sherararararara. Je t'ai venu fait maintenant. Nos paroles, ma parole qui sortait de ma bouche. Je t'ai venu faire brûler. Je t'ai venu faire brûler. Les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit. Les brûler au nom de Jésus. Sharabababa. Il faut crier
qui sont brûlés par les feux. Sharababa. S'ils ne répondent pas, que les feux les brûlent, que les feux les brûlent. Tous ceux qui ont fait le mal, ils ont fait le mal. C'est manozavatra miafokafo na miaizina amin'izao fotoana izao. Any amin'ny toerana rehetra misy azy. Miafony fanay masina ndoro azy. Miafony fanay masina ndoro azy. Charabababa. Que les feux les brûlent, je le dis au nom de Jésus. Je le parle au nom de Jésus. Où ils ont fait les choses à complot. Pour faire les choses, pour faire les maladies, pour faire les sacrifices. Au nom de Jésus. Que les feux les brûlent. Que les feux les brûlent au nom de Jésus. Que les feux de Saint-Esprit. Les feux dévorants de Jésus-Christ. Descends vers eux maintenant. Descends vers eux. Dans la famille de mon père. Dans la famille de mon père. Dans la famille de ma mère. Qui vont brûler au nom de Jésus. Ils vont brûler par les feux de Saint-Esprit. Car les feux puissants, je viens par la puissance de Saint-Esprit. C'est la puissance de Saint-Esprit que je parle. Par la puissance de Saint-Esprit que je parle. Je suis dans l'onction de Saint-Esprit. Tout. Nice missionnaire of Tonzo. Nanem village. Nanem village naro. Comme un savate. En tac sacrifice. Parole malédiction. Je le dis au nom de Jésus. Je le dis par la parole du Saint-Esprit. Par le feu de Saint-Esprit. Que vous brûlez vous-même. Par le feu dévorant. Par le feu dévorant. Que le feu de Saint-Esprit maintenant. Maintenant les brûler. Maintenant les brûler. Il ne peut pas bouger. Il ne peut pas marcher. Il ne peut pas bouger. Il ne peut pas marcher. Au nom de Jésus. Je sens les faits. Je sens les faits. Tout qu'ils ont fait mal à ma famille. À moi. Que brûle par les feux, Jésus, brûle par ton feu, brûle par ton feu, qu'ils ont préparé les malédictions, ils ont préparé les médicaments, que les feux le brûler, que les feux le brûler, que les feux le brûler. Je sens les feux, il y a les feux de Saint-Esprit, il y a les feux, ils vont brûler par les feux, ils vont brûler tous les sorciers. Tous les sorciers, même dans ce quartier, même dans le travail, ou partout, ils ont fait du mal, ils ont réuni ensemble. Que le feu le brûle, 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 dans le monde des ténèbres, dans le monde des ténèbres, que le feu, dans leur camp, c'est ça la puissance du Saint-Esprit. Il y a les feux du Saint-Esprit. Soit tu parles au nom de Jésus, mi tenena no, mi tenena round te fuleta, manen gella no, yaraba seka ya baba, son esprit, am fanani tenena no zan, ils vont fuir, ils vont fuir au nom de Jésus, dans le monde des cimetières, dans le monde de l'eau. Dans le monde des marins, qui a rabassé, où ils ont attendu. Que les feux maintenant, que les feux le brûler, que les feux le brûler sur un des eaux, les feux le brûler sur un des eaux, les feux le brûler ses appels, les feux le brûler la reine de la côte, les feux de Saint-Esprit, les feux de Vona, dans le monde des forêts. Ici encore un monde de forêt. Ici encore un monde de forêt. Un bloc en mariage. Un bloc en bonheur. Tiens, ya raba shira rara. Ya rara rara basheka rababa. Je renverse tout au nom de Jésus. Je renverse par les feux. Je renverse brûler par les feux de Saint-Esprit. Brûler par les feux. Brûler par les feux dévorants. Tous les esprits de la forêt. Tous les esprits de la forêt. Car je suis le fils de Dieu Tout-Puissant. Tous les forêts qui contre ma vie. Toute la terre qui contre ma vie. Que les feux brûler. Les feux brûler. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Faut brûler notre Jésus. La terre. Que la terre. Les brûler par les feux. Les brûler par les feux. Tout ce qu'ils ont utilisé pour me contre ma vie. Tout ce que vous avez utilisé pour contrer ma vie,
contre ma vie. Je l'annule au nom de Jésus. Je l'annule au nom de Jésus. Sans effet. Sans effet. Et les feux vous brûlez. Les feux vous brûlez. Pas dans ma vie. Au nom de Jésus. Je l'annule sans effet. Sans effet. Au nom de Jésus. Timana keram nenaran Jesus. Non, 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 non. Timana keram nenaran Jesus. Timana keram nenaran Jesus. Ni hazo rehetra ampiasainy. Ny hazo rehetra ampiasainy izy ireo contre ny fiainanao. Ny rano ampiasainy izy ireo contre ny fiainanao. Ny rano ampiasainy izy ireo contre ny fiainanao. Ny tany ataony contre ny fiainanao. Ma izy ireo manao fanefafatesana mandavaka lavaka. Iprisonner ny fananao. Mitenena ianao fa zanaky Jesosy. Tsy ananany tany fahefana io raha terra ho fahefana. Satria ny terra dia ny fironan'Andriamanitra karaha zanaky Jesosy ianao dia fantatra. Mitenena ianao fa tsy anana ny hazo fahefana. Tsy anana ny fahefana ianao. Siararararara. Satria no arian'Andriamanitra ihany koa ny hazo. Fa ny Satana mampiasa an'io. Siararararara. Yaraba shekarababababa. Zay rehetra miprisonner ny fanako any anaty ala. Prisonnier any anaty ala. Lavako amin'ny anaran'i Jesosy. Lavako amin'ny anaran'i Jesosy. Sharararara. Lavako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kely amin'anaran'i Jesosy. Tapaka zay rehetra homaninareo zay programanareo rehetra. Tapana amin'anaran'i Jesosy. Tapana amin'anaran'i Jesosy. Tapana amin'anaran'i Jesosy. Birodana amin'anaran'i Jesosy. Rodana amin'anaran'i Jesosy. Tous les esprits de la forêt. Tous les esprits de la forêt. Quelle fête est brille. Quelle fête est brille. Quelle fête est brille. Chère Satan. Tale les désarites. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tous les esprits qui cassent dans la forêt. Qui bloquent nos vies. Nos bonheurs. Nos mariages. Au nom de Jésus. Nous récupérer. C'est récupérer tout. C'est récupérer tout. C'est récupérer tout. Yaraba shekarababa. Rava ny asanao Satana. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny hazo rehetra, nature rehetra ampiasainy contre ny fiainako. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny andavak'ireo. Rava ny andavak'ireo. Rava ny andavak'ireo. Rava ny andavak'ireo. Halleluja. Siariaba shekarababa. Amin'izao fotoana izao zay rehetra nalainy izy ireo amin'ny ratsika. Izy ireo mangalatry ny raha. Ny ratsika. Halleluja. Ka nentiny izy ireo hoany. Satria ny ratsika. Ny ratsika dia efa ny rany Jesosy korina atao anatsika. Ka hoentsika eo anaty an Jesosy. Zay rehetra nangalatra ny ratsika. Zay rehetra mitondra ny ratsika. Satria izy ireo misy mangalatry ny identité tsika. Halleluja. Miverina amintsika ty zany. Ary ny rany Jesosy zay nangatantsika nameno atsika teo. Iaro atsika. Ary anile zay rehetra nalainy izy ireo amin'ny ratsika. Zay rehetra nampiasany izy ireo amin'ny ratsika. Ho anileny Jesosy zany. Ho foanany Jesosy tsy anakely tsy anapahefana. Ary abashekarabababa shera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 r
Ny fatidra. Raha misy tika nanao fatidra, misy rende mifampitsitsika raha. Misy tika mamana matsaiko hoe inona le izy fatidra reny. Ohatra zay ngamba izy. De hoe tsy mivadika zany mihitsy. Mibebana rô anatin'izany aroao mihitsy le devoly satria lasa manaraka anao le devoly. Satria tsy mahazo manao zany tsika kristianina. Satria tsika efa ny Jesosy. Efa ny Jesosy tsika. De tsisy zany hoe mpifatidra zany koa mbola tatana le tanana nina tsy fantatro. De ny ray misotro ny raha ndray de ny ray misotro ny raha tsy azo tsika atao kristianina. Raha nanao an'izany ianao de tena mangatahana Jesosy no meba ary mangatahana Jesosy ianao ho tapahana satria sahala ny nanao fifanekena ianao amin'ny devoly ny raha latsaka iny. Amen. Alléluia. Zay rehetra nataontsika ka nisy raha tao latsaka de mibebaha ary roao mihitsy tapao ny divorce rehetra nataonao. Tapao ny divorce nataonao na nanao tatouage ianao nisy raha latsaka tao.
I tatouage nataony efa nisy raha ny Satana tao zay. Tapahoaingana ny fifandraisana zay nataonao tamin'izay. Na tatouage io, na fampifati-dra io, na tsy haiko inona koa io. Zay nataonao. Halleluja. Raha ohatra ka efa nanolo tena ho an'i Jesosy ianao, ka raha ohatra fa manaiky anderaka sitrapon'i Jesosy ianao, dia mitadiava vonjy amin'i Jesosy hanavotany ny fanahinao. Satria rehefa nisy raha latsaka zay dia ny fanahinao efa voafatotra any amin'ny helo. Miandry ny fotoana fotsiny. Jesosy malalo. Mbola mangataka zay Jesosy ny herinao. Mangataka zay Jesosy malalo. Ny herinao Tompo malalo. Andravarava ny devoletra mpangalatra raha rehetra. Satria ny Satana Lucifera mihitsy Jesosy no mihinana raha. Izy mihitsy no mihinana raha ka izay rehetra nanao mpifatidra, zay rehetra Jesosy nanao tatouage ka nisy raha latsaka, zay rehetra Jesosy tsy fantatra ianao malala, nanao sacrifice na amin'ny rany biby zany Jesosy malalo. Eto zay Jesosy dia mangataka ny herinao, mangataka ny ranao, satria tsy nisy raha latsaka tsony fa tsy ny ranao Jesosy ho fanavotana anay Jesosy. Ka ny pacte rehetra fifanekena zay nisy tamin'izany Jesosy dia efa voananay, ravanay Jesosy, tapaka manomboka androany, tsisy anana ny devoly fahefana tsony Jesosy, tsisy anana ny devoly fahefana, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka ny fifandraisana rehetra amin'ny fatidra, amin'ny rano latsaka, amin'ny fanaovana tatouage, na amin'ny rano nanaovana sacrifice, tapaka manomboka izao, na nandeha namonjom-biasa. Shera babababa. Da misy amintsika nandeha namonjom-biasa, nandeha nijery mpanao fanafody, na nandeha tany fotsiny tongotrinao, efa any ny anaranao zay. Na nanatitra olo anao, efa captureny devoly ny mombanao. Halleluja. Mila mibebaka tsara ianao, mibebanao ary tapao ny zavatra. Hoe tongotrinao ty nandeha tany amin'izay le toerana tsy akasitrahan-dopo. Ny tongotrinao nandeha tany dia tapao. Matoa mampatsiahy ny fanahy masina tsy fantatro miteny. Nandeha anao namonjy mpanao fanafody ka nisy akoho ny vonona tao, nisy biby ny vonona, na anao fifanekena amin'ny Satana anao, mila tapahanao zany. Mila ibebaka aloha anao dia tapahanao le izy. Halleluja. Tapahanao le fifanekena nataonao. Tsika mieritreritra efa vita iny fa nibebaka, fa n'olo tena dia vita, tsy vita ry avany. Fa mila miadivatra amin'izao, so mila ibebahanao, manoka fotoana mihitsy ianao mibebaka. Raha nanao an'izay ianao, raha nandeha namonjy mpanao fanafody, ary tena mila délivrance matanjaka hanafaka anao. Satria ny raha latsakinao iny dia efa nomenao ny Satana, na akoho io, na biby, na ondry io, na omby io, na ino ny vonona, na latsaka raha, dia dikan'izay ianao nanao fifanekena taminy. Jesosy malala. Finjeo ny fananay Jesosy. Raha misy Jesosy nanao fatidra, namono biby, nandatsa-dra Jesosy, nandeha tany amin'ny mpanao fanafody, nandeha tany amin'ny pisiki Jesosy, Tompo malalo, tapahanay Jesosy ny fifanekena amin'ity androandroany ity. Tapahanay Jesosy, ary kasinao olona zany ibebaka nantona anao, ka tapahanay divorce amin'ny Satana izay. Tsy anana Satana fahefana tsony mombanay. Divorce amin'ny Satana izay. Jesosy vonjeo zay, satria ny ranay dia efa ny ranao Jesosy. Tsisy tsony ny raha biby alatsaka, tsisy tsony ny raha biby alatsaka. Shera babababa, shera rarararara, koria basheka rabababa, ya rarararararara, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy, ny ranao lay novonona teo amin'ny hazo fijaliana, ny ranao nosolo voina anay Jesosy, ka ny raha rehetra taorian'izany Jesosy dia efa tsy manan-kery. Rava na amin'ny ankonako, tany amin'ny ankonako, raha nisy mpifatidrana tao, na nisy Jesosy raha nalatsaka, amin'ny anaran'i Jesosy, tsy anaty, amin'ny anaran'i Jesosy, tsy anatin'izany aho, tsy anatin'izany aho,
fa ny fanako dia anao, ny virako dia anao Jesosy. Afao Jesosy, afao ny fanako Jesosy, afao Jesosy. Sotoma avy any amin'ny akonako, sotoma avy any amin'ny akonako ny fanako. Jesosy balalo, ny rano dia ny rako, ny rano dia ny rako Jesosy. Koka ny rano nanjaka ato anatiko, ny rano nanjaka ato anatiko. Amin'ny ala Jesosy, ny raha rehetra tsy avy aminao, foany Jesosy, ny raha rehetra tsy avy aminao, foany dada malalo. Eso Jesosy, fauka Jesosy, ny rano nanjaka. Shararara, ny rano nanjaka ato anatiko. Haleluya, haleluya. Na raha misy amin'ny akonantsika nanao sakrifisy manao mandatsaka rary zareo dia mila foana tapahana, mila foana tsika miany zany manapaka satria tsika avy amin'ny fianakaviana tsika avy ohatra amin'ny ray tsika amin'ny papatsika. Dia fianakaviana amin'ny papanao ina mamanao nanao sakrifisy dia iny devoly iny miakizy anao foana. Hoe avy amin'ny ty taranaka ty olona ty nanao fatidrata aminay, nandatsaka raha taminay zay nataon'le devoly. Dia arahany izy ireo foana zay le démon micontrôle ny fiainatsika. E devoly micontrôle ka foanatsika foana io, foanatsika foana. Fa raha ianao lanisany nandeha tany amin'ny mpanao fanafody dia tena mila mibebaka mafy ianao, mila mibebaka ho afahan'i Jesosy tanteraka ny fananao. Satria zay dia tena nanolo tena anao ho an'ny devoly, tena nanolo tena ho azy. Dia ny fananao dia fa any. Raha tsy Jesosy mihitsy manafaka ny fananao, raha tsy Jesosy mihitsy manafaka ny fanahintsika any. Haleluya. Na nanao tatouage na reny ary nefa misy raha latsaka na kely ary, efa ho an'ny satana zay rehefa Jesosy tsy nandatsadratsony fa Jesosy efa maty teo mahazo fijaliana ho azy anao. Tsisy tsony raha ankoatry ny rahan'i Jesosy. Haleluya. Amin'izao fotoan'izao tsika androaka atsika le fanahy rehetra eny amin'ny rivotra, ny esprit rehetra ny fanahy ratsy ny devoly rehetra eny amin'ny deuxième ciel, eny amin'ny troisième, eny amin'ny deuxième ciel, premier ciel zafady. Ao ny reine du ciel, ao ihany koa Lucifer misy ny trônany, ao ihany koa ny ange déchu zay niaraka nalavo taminy, ny anjely niaraka nalavo amin'ny satana. Dia io le mamitaka, misy amizy ireo le tonga sirène des eaux any anatin'ny rano. Reny le ange déchu, reny le beauté le tena mahafinaritra, le zay mahatonga le hoe séduction. Le fanahy le fijejejona avy amin'izy ireo satria izy le maka le endriky ny anjely. Hitantsika le anjely izay voalazany amin'ny Genesis, le anjely nalavo reny koa niaraka amin'le olona tety ambony tany. Dia misy amin'izy ireny teraka zany le olona fa teraka amin'ny alalan'le anjely, nefa ny anjely tsy mahazo miaraka amintsika ho maha-olombelona hoe olombelona nofo ohatr'izao. Fa reo zany no nazera, dia noho ny fahatezeran'izy ireo lasa izy ireo nandeha nahita ny hatsaran'le zanak'olombelona namboarin'Andriamanitra voalaza amin'ny Genesis dia lasa izy ireo nanao firaisana amin'ireny olona reny. Tezitra Andriamanitra zay natonga Andriamanitra nandrava nanisy an'ilay todra-drano tamin'ny andron'ny Noa, satria efa ratsy izy ny fon'olombelona, tsy miainao an'Andriamanitra tsony. Satria efa mifangaroaro le olona, efa lasa demi-démon. Izay ihany koa vanandro iainantsika zao, efa demi-démon tsika. Sasany olona hitantsika reo, misy amizy ireo efa démon mandehandeha. Haleluya. Ka mitandrema tsika kristiana satria partout izy ireo, partout manerana. Ka izy ireo le ange déchu nalavo, dia ireo le sirène des eaux, le Jezabel, reo manohitra an'Andriamanitra, manao foana izy ireo contre an'Andriamanitra, atonga an'Andriamanitra ho tezitra ka andrava an'izao satria rehefa maloto le tany, inona ny azo an'Andriamanitra atao? Tsisy tsony azo Andriamanitra atao, afa-tsy izay miaino azy fotsiny, ny azo ny vonjena. Tahaka ny tamin'ny andron'ny Noa, tsy hoe ny olona rehetra dia misy ane mety niaino ny Noa ihany efa nanao ny ataony ihany izy,
fanoana efa tena nipetraka ny fantoka ny andry ny zavatra ho avy dia nahavita ny samby fiarana izy ka tafiditra tao izay ny andro tsara ka niambina no tafiditra navotan'i Jesosy. Tsy zavatra izay fa zay tsy miaino dia ringana, na dia naheno ary izy ka tsy mankatoa tsy miaino dia ringana. Tahaka an'izay koa tamin'ny Sodoma sy Gomora, i Lota ihany koa nalaina tao. Izay rehetra miaino n'Andriamanitra mankatoa azy ihany no vonjeny. Halleluja. Ny vadiny tsy niaino dia ringana niaraka amin'ny Sodoma sy Gomora, satria Andriamanitra niteny aza mitoditodika. Rehefa miteny Jesosy aza manao zao, aza manao zao, tsy tsika mitsy iteny an Jesosy non Jesosy tsy mety zay ataonao zao fa zao no izy. Tsy tsika mitsy andidy azy fa zay sitrapony no ataotsika. Fa rehefa tsy ny sitrapon'Andriamanitra ataotsika dia avelan'Andriamanitra tsisy azon'i Jesosy atao. Any ka navadiny Lota ary io, na olona kaiky ianao ary olona io rehefa tsy miaino dia ringana. Na fianakaviako zany na zanako zany rehefa tsy miaino tsisy azo atao aminy, tsisy afaka hanao ninina. Halleluja. Ny fankatoavana voalohany indrindra ilain'i Jesosy. I Lota nankatoa sy ny zanany tafavoaka ny Sodoma. Le renin'izy ireo vadiny Lota lasa vongatsira. Halleluja. Andriamanitra tsisy afaka hamadika ny tenintsika. Amen. Ka izy ireo nazera noho zay fahatezeran'izy ireo, zay mahatonga izy ireo tonga sirendreo. Misy amin'izy ireo maka endrika olombelona ety tsika tsy malala. Zay mahatonga atsika mila mitandrina atsika amin'ny firaisana ara-nofo. Mila mitandrina ny kristiana tsy mahazo manao firaisana nofo ara-nofo alohan'ny fanambadiana. Tsy mahazo na ampiasa kapoty ary io, na ampiasa fanabeazanezana tsy azo atao. Satria mety hiaraka amin'ny devoly ianao, tsy fantatrao sady tsy azo atao efa voalaza ao zay. Fanambadiana izy ao koa masina. Hebreo milaza zao, Hebreo milaza zay toko 4:10 toko 7:10. Ao ka ho izy ny fanambadianareo na ninareo tokony ho masina ao anatren'Andriamanitra. Tsy holotonareo le fandrianareo. Tsy afaka mandoto ny fandrianao ianao. Andoto le fahamasinanao. Vady ara-dalàna ao anatren'Andriamanitra no misy ny firaisana ara-nofo. Halleluja. Tsy hamitaka ny tenanao ianao nivavaka ihany. Nandeha foana ianao ampiangonana, nanao ny asan'Andriamanitra ianao. Nivavaka isan'andro ianao, nefa diso amin'ny zavatra iray loha noho tsy fifehezanao tena. Amen. Nivady ara-dalàna eo anatren'Andriamanitra dia vita ianao vody ondry. Voalohany indrindra fantatry ny ray aman-drenao roa tota. Faharoa vita soratra amin'ny mairie amin'ny fanjakana. Fahatelo vita fanamasinana ampiangonana ara-dalàna eo anatren'Andriamanitra. Amin'izay afaka manao zay tianareo ataonareo. Halleluja. Zay vao misy ny firaisana ara-nofo. Fa tsy firaisana ara-nofo ihany koa manaraka mporonona ohatra zay tsy azo atao koa reny. Fa firaisana ara-nofo ara-dalàna. Aleo mazava le ten'Andriamanitra fa tsisy afenipenina. Fa mila avy zavaina am'le zanak'Andriamanitra le izy. Amen. Ka ianao amelatra ny vatanao ataonao eranina. Halleluja. Dia mety hofanenanao amin'ny satana Lucifera mihitsy. Mety hifanenanao amin'ny sirène des eaux mihitsy raha lehilahy. Avy eo be voka ohatra injaza terakinao mety tsy olona ihany izy fa esprit ao anatiny fanay ao anatiny devoly. Oentsika témoignage amin'ny lahady zao. Oentsika ny témoignage ny Jonas. Fijovon'ny Jonas oentsika tsy haiko nefa nisy na ihanytsika. Oenotsika dia enotsika tsara fiasan'ny devoly. Misy ny olona devoly. Hitantsika ohatran'izao izy devoly. Halleluja. Ka misy ny fampianarana tsy miteny délivrance mihitsy, tsy miteny fandroana devoly, tsy avy amin'i Jesosy zany. Halleluja. Androkantsika ny devoly rehetra eny amin'ny premier ciel, deuxième ciel. Ny démon rehetra, ny ange déchu rehetra
tsika afaka mandroka Jesosy miasa satria nomena ny hetsy fahefana mandroaroa tsika any amin'ny tany foana any anatin'ny elo any anjara misy izy ireo satria efa nazery izy ireo. Halleluja. Jesosy malalo. Mbola niafinao hatrany Jesosy no antsoinay de le afinao mahedy de le afinao mandoro Jesosy niafinao mandoro Jesosy eny amin'ny abakabaka eny amin'ny rivotra rehetra iainanay ny ranao Jesosy ny ranao tongafo ny ranao tongafo ny ranao tongafo niafo ny fanainao masina tongafo mandoro tongafo mandrava andrava rava ny asany devil rehetra misakana ny vavakanay mi blocage ny fitahina zay menao anay Jesosy malalo hoka niafinao ny fanainao handrava handrodana ny devil rehetra devil maka endrika Jesosy maka endrika olona rehetra ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompofelina fianasana torana amin'ny ranao Jesosy torana amin'ny afinao Jesosy malalo kiaria siariaria yarabasekaria baba Shararararararara ny devil rehetra maka endrika olona ka tady andavo anay tady anafika anay ravana amin'ny anaran'i Jesosy torana amin'ny ran'i Jesosy torana amin'ny afo ny fanay masina torana amin'ny afo any andavakenero tous les anges dessus Chiaria bashera baba torana amin'ny afo rava amin'ny ran'i Jesosy rava reine du ciel la rehetra rava torana amin'ny afo ny fanay masina on renverse les hôtels on renverse les trônes on renverse au nom de Jésus renversez les papas renversez les trônes renversez papa renversez tous les armées au nom de Jésus tous les armées les brûlez par les feux Heda minha bakabaka Jesus sereta block ny vavaka sereta block ny vavaka hoentina Jesus ny fitahina avy aminao ny valimbavaka avy aminao ravana aminareo Jesus ny raona rehetra matevina rehetra rava aminareo Jesus niafo ny fanay masina mandrava ny raona mainty rava aminareo Jesus potika aminareo Jesus torana amin'ny afo ny fanay masina afo mandoro afo mandrava rava aminareo Jesus rava ny raona mainty rehetra rava torana amin'ny ran'i Jesus. Halleluja. Sherararara kan valimbavaka rehetra hidina Jesosy valimbavaka hoentina hidina ny entinao Jesosy hidina ny valimbavaka hoentinao hidina ary ny vavaka hoentinao Jesosy any aminao hiakatra any aminao hiakatra ny seza fiandriananao ka tsy sakasakana amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Sotra Jesosy. Koria bashekaria baba. Halleluja. Amen. Ka mila miambina foana tsika isanandro mila miambina foana satria ny devoly tsy tery lalana androka tsika ny devoly maka endrika biby rehetra maka endrika biby alika saka efa fantatsika zany boa serpent dragon ndray hitantsika minofy manafika ka reny de mandoto ny fanatsika mandrava ny fanomezana omeny Jesosy atsika ny vavaka fiainam-bavaka atsika zay rehetra ataotsika tiany izy ireo ravana tiany izy ireo fanana fa kosa atsika mahery manana ny heriny Jesosy mahery tsika manana ny afo ny fanay masina zay ao anatytsika zay nangatantsika ny afony ameno atsika. Alleluja. Jesosy malalo aoka Jesosy mbola niafonao andoro Jesosy ny devoly Jesosy ny devoly maka endrika biby rehetra ny dragona ny serpent ny lion zay rehetra maka endrika biby andavo amono anay Jesosy ao anatin'ny nofy manafika anay ny alika ny saka torana amin'ny rano ravana amin'ny rano niasa maty izy ireo torana amin'ny rano Jesosy rava amin'ny rano Jesosy
ny dragon, ny serpent, rava, ny leviathan, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, satria Jesosy efa namotipotika anareo, efa nandoro, efa nandrava ny asanareo rehetra. Sharabababababa, tous les esprits des serpents, leviathan, dragon, brûlez par les feux, par les sangs, par les sangs, par les sangs, brûlez, brûlez, brûlez par les sangs de l'agneau, vous brûlez, les chiens, les chats, brûlez, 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 par les feux des sangs, par les feux des sangs, les sangs, il a les feux, les sangs, il a les feux, les brûlez, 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 mai amnyafony fanemasina, sherarararara, yararararara, niasa matinareo rehetra, torana miafony fanemasina, torana miafony rano Jesosy, tsy nandiavaky nelo, riaba sherararara. Alléluia. Sotra Jesosy. Alléluia. Alléluia. Sotra ny tompontsika fandresena azotsika. Je lève mes mains. Oh, sotra Jesosy. Sotra Jesosy, fandresena omena ho anay. Sotra Jesosy, sotra Jesosy, famahery zay manana anao, mandresy foana zay manana. Je lève mes mains. Sotra Jesosy manana. Alléluia. Misaotra ny tompontsika ny amin'izay vavaka kombana ataontsika teo zay a. Dia tandremo ny diantsika manomboka zao. Tandremo foana zany ny famindrantsika. Mba tsy le fahavalo no andravantsika. Zay rehetra voaraintsika atsika zao fa mivavaka manao zao dia miambina le devoly. Miambina vao miala fotsiny. Vao miala fotsiny atsika dia efa mbenany dia efa miandry izy amin'ny fisainanao mifonao ao. Efa takeny. Fa matoa tonga hivavaka, tonga ianao henten'Andriamanitra, tonga ianao dikan'izay ianao vonona, hiambina, hitandrina. Ka tsy hanaiky izay fihevitra ratsy alefan'ny Satana. Ka tsy hanaiky izay rehetra apetrany anatin'ny fisainanao sy fonao, mila foana ianao manontany an'i Jesosy. Avy aminao ve zany fieritreretana zany, zany feo zany Jesosy avy aminao sa tsy avy aminao? Satria izy rehefa tsy azony ianao amin'ny fizika, miditra koa izy amin'ny fieritreretanao sy ny fonao. Partout zany izy miditra. Alléluia. Fa tsika zanak'Andriamanitra nomena fanahy mahafantatra, nomena ny fanahy masina, nomena ny tombo-kase anao. Tombo-kase alalan'ny marina, tombo-kase andehananao amin'ny fahamarinana, tombo-kase ny fanahy masina io dia mandeha araka ny sitrapon'i Jesosy. Fa mihamaty io rehefa tsy manao sitrapon'i Jesosy tsika. Dia mifafa tanteraka amin'izay ny anaranao any am-bokin'ny fiainana. Ka mitandrema tompoko, mitandrema. Satria raha hoentsika ny fijovam-volombelona manomboka latsika meno azy a, dia hoentsika ahoana ny fiasan'izy ireo, na io ange déchu hoentsika hoe. Fa izy moa zany tsy hoe lavabe zany le témoignage fa ho zarazaraina. Tsy araka daholo izy, tsy arako daholo zany fa ho zarany tapatapahana izy. Hoentsika le izy ahoana ny fiasan'ny ange déchu le anjelina lavo miaraka ny Satana. Izy ireo mitsy mampianatra an'ireo agent du diable hitantsika franc-maçonnerie, illuminati, occultisme. Izy ireo mampianatra an'izy ireo, misy école ianaran'izy ireo. Misy vidéo ngeza be mijery. Surtout tsika kristianina voalohany. Efa nazy ireo mora amin'izareo maka an'ireo zao tontolo zao ireo, io tsy olana amin'izareo. Fa tsika kristianina no tena tadiavin'izareo ny point faible azo anetsika.
Haleluya. Le anjelina lavo niaraka amin'ny Satana mihitsy no manokatra manao misy écran ngeza be de mijery zay fiainanao tsirairay avy zay reny mpiasan'ny Satana reny zany tonga any amin'ny toerana akany izy ireo mitondra tatitra. Reto ny olona nalainay, reto ny olona kapitereny fananay. De jerena tsirairay ao amin'ny écran amizay. Vina fakomaly ao mahita devoly, hitako izy milalao eo amin'ny écran. Eo amin'ny écran izy. De za andeha za hitako amin'ny nofo zany izy fa azoko miara-panahy hitako mihitsy zany le izy. Mandeha za andeha de iny izy isakana ana. Manao karaté le devoly. Misy manao karaté koa izy. Manao karaté zay zany tonga de tsaroko le olona malaza be manao karaté reny. Devolina karaté. Hanao karaté nda hoe hiady aminazy zany. De za amizay zany tonga de tsy haiko nanao karaté koa za. Tsy haiko na le fanahy masina nampiasa nanao karaté. Amin'ny miara-panahy zany tonga de nanao karaté koa za de avy eo ny lavo amizay zany pitsika ary de lasa nandeha satria izy saka nandiako. Ka izy ireo zany tsy haiko amin'ny écran izy zany eo amin'ny télé. Ka zay zany hitandrematsika satria izy ireo tena hoe miandry-kendry toana. Zao zany netrehitra hoe anoy le témoignage zany hoe témoignage zavatry ny lanitra. Eniko tompo miteny fanahy masina. Aleo témoignage ampienono témoignage ny fiasan'ny Satana amizay hitandrematsika. Haleluya. Ka amizay fantatrinao hoe olo mamono ny ara-pananao ny olo miteny anao hoe tsisy de tsy manahy tsy ilaina ny délivrance. Ny dirana amin'ny lanitra de message zay rehetra voalazan'ny Baiboly ato, message iomanana any an-danitra daholo. Voalohany indrindra fampibebana, message fitorinan'ny fibebana. Faharoa fitorinan'ny fahamasinana. Fahatelo fitorinan'ny fahamarinana. Fahaefatra ny délivrance. Ao ihany koa ny fitiavana. Fahadimy satria Andriamanitra fitiavana. Haleluya. Anatin'ny fiambenana ny fiavian'i Jesosy ny mandroaka devoly. Karaha misy olona manao na fiangonana andehanao tsy manao délivrance mandeha ny tenanao. Amen. Misaotra ny tompontsika ny fanatrehana. Misaotra ny Jesosy zay niaraka amintsika teto navitatsika ny fotoana eto voninahitra ho azy irery ihany. Ny fotoanantsika rapitso amin'ny folo ihany koa. Amen. Teny alahaditsika manaraka le fitsaovam-belona vavaka atsika. Jesosy malalo misaotra anao lehibe indrindra ny fanatrehanao, ny fiasanao, ny am'izay rehetra nozaraina teto tompo, ny amin'ny fampaherezana, fampibebahana, fampalalalana ny zava-miafina rehetra zay ambaranao anay zanakao. Saotra ny amin'ny délivrance, saotra Jesosy satria nafanao ny fananay navotanao. Makasitraka Jesosy satria miaro anay mandrakariva ianao, mampalala anay ny tsara trany ianao. Misaotra Jesosy, makasitraka anao zay dada malalo. Mbola mametraka ny fiainanay azo antoka ampelantananao zay. Indrindra Jesosy ny am'izao maraina vaovao nomenao anay zao. Arovanao mandrakariva zay Jesosy. Raha tory zay de arova mba elatrao ny ranao andrakotra anay. Raha ifo zay de mbola ny ranao Jesosy iaro anay. Ary ny fanahinao masina hitarika anay. Tario zay fanahy masinao, arovo zay fanahy masinao. Aoka ianao eo anilanay mandrakariva, hibitsika anay mandrakariva, ampalala anay ny marina, afantaranay ny marina, ka ny marina no afaka anay andevony ota. Jesosy aoka ihany koa zay bitsinao mandrakariva, bitsio mandrakariva zay ny amin'ny tsara rehetra, mba tsy hanao zavatra tsy mety araka ny sitraponao. Ampalalao zay, bitsio zay raha vao misy zavatra tsy mety ataonay Jesosy tompo malalo.
ao ihany koa ny etaetanay ny ofeno fanainao masina ofenonao zay Jesosy mandritra ny fiarahanay rehetra eto Jesosy malalo satria anao malala ny fotoana ny aranay malala ny fotoana isaranay Jesosy malalo ka dia mbola misy ny fotoana dia iteny eto foana ianao ampalala ny zanakao ianao ary indrindra Jesosy ny anosoranao anay hery vaovao hatrany afana isontra ara-panahy androso miara-panahy ka dia misaotra dera laza voninahitro anao zay tramitolo indrindra mandrakizay alleluia amen amen saotra antsika rehetra nahatratra amin'ny farany saotra ny tompo lehibe tsika dia mirary soa antsika rehetra amen amen. En lui nous sommes sauvés. Le